Elia greets beloved Dad YAHVAH. Also, Elia greets my beloved YAHOSHUAH. And I mention YAHOSHUAH's grace to everyone who were following and listening to this teaching throughout the world. Yes, the teaching today brings the title, Why? Why we should believe in Zhyahah Elia. Let me repeat it again. Why should we believe in Zhyahah Elia? So, it means, what is the reason? Is he true or fake? So that is the thing that we must emphasize well. So the answer that I will give to you is, believe in YAHOSHUAH because, first of all, he has saved you. It's you who have created you. He has invented you, and he is the God that you must believe in. It's YAHOSHUAH. It's the God that you must believe in and to pray to. So he's the one that you're going to believe in case you were surprised about that belief. The one that you're going to believe is that YAHVAH, because he has created this world, and after YAHOSHUAH believed in YAHOSHUAH because he has saved you, and also he is the Son of the Most High. So, why should you believe in the ambassador of YAHOSHUAH, Zhyahah Elia? You should believe in him because he is sent. Let me emphasize it again. He is sent to bring the words of YAHOSHUAH. So, believe in him because he is a messenger. He is not a God to be prayed to, no. That is not the case. But the God to be prayed to is that YAHVAH and YAHOSHUAH, but Zhyahah Elia, it's the younger brother of YAHOSHUAH, sent by YAHOSHUAH and Dad YAHVAH to bring the words of Dad YAHVAH and YAHOSHUAH on earth, on the earth planet, on you, here in you. So that is the truth. That means that the reason you should believe in him is because he is sent to bring the words of beloved Dad YAHVAH and beloved YAHOSHUAH. So that is the reason you should believe in him. So, immediately, the proof that he is sent, and that's why you should believe in him, and he is the real messenger. He is a representer. He represents YAHOSHUAH on earth. He represents Dad YAHVAH on earth. And it's as he's representing Dad YAHVAH, the God of Abraham. I have to emphasize it well, the God of Abraham. That is the reason you should believe in him, because he is sent to represent the God Dad YAHVAH, the God who sent him here, and YAHOSHUAH, the God who sent him here. So, what is then the words that Zhyahah Elia is true? And you need to believe in him. You need to trust him. I have to emphasize it well. You need to believe in him and trust him because he sent and bring the message for the glory of Dad YAHVAH and YAHOSHUAH. First of all, the words that YAHOSHUAH has given, because we're going to start from that. YAHOSHUAH has said clearly, never sin anymore. So that is the straightforward words that YAHOSHUAH has given, never sin anymore. And that words sets up clearly that being with the God of Abraham, it is really clear that, and he has emphasized the words, never sin anymore. It is forbidden then to sin
or to commit sin because you are not perfect, and after you repent tomorrow, like God understand. There is no God who understand that, but it's devil who said that to you. And whoever told that to you, they are devils who say that to you. They deceived you so that you will go to hell. Because the words of that YAHVAH and YAHOSHUAH is clear, saying for people who are sinning deliberately, they are expecting fearful thing, and sinners are from devils. So this will be the answer for the people who always say, we must sin because we are not perfect, humans are not perfect. Yes, because your God is devils, that's why you say that. That is from devils, but the words of YAHOSHUAH is not the same thing. Okay, we're going to read Hebrews chapter 10, verse 26 and 27. If we deliberately keep on sinning after we have received the knowledge of the truth, no sacrifice for sins is left. So here, that is for the people who are saying, we must sin, but after we must repent. And God understands that you were not perfect and you must repent, and He always forgives your sin. No, God didn't say that. The God of Abraham didn't say that, but don't accuse that God lying. And you were still accusing that God that He is lying, and liars are devils, and you were not accusing anyone, but it's really the God of Abraham that you were making him guilty. And you were like, you must sin because that God will forgive you, and you were making effort not to commit sin anymore. It's been 2,000 years that you have made an effort, and until now you were not washed away from your sin. And do you say that there is a God who is with you? Yes, a God with you is a fake brand, but it's not YAHVAH, the God of Abraham. So listen to His word. If we deliberately keep on sinning, so it's you who deliberately keep on sinning, after we have received the knowledge of the truth, so no sacrifice for sins is left, but only a fearful expectation. That means that you cannot repent anymore. There is no repenting anymore when you were washed away from your sin, and after you keep on sinning, there is no repenting anymore. But if you keep on sinning, it's a fake God which is with you, and you are throwing yourself to hell. You who are doing that, and it's all about you. It concerns all about you. But listen to this. But only a fearful expectation. That means that you are waiting for the anger of God with fear of the judgment. So the judgment from this true God will hit you, and of raging fire. So the anger of God will hit you, a raging fire that will consume the enemies of God, a raging fire that will consume you. That is so dangerous. That is so dangerous. It's a raging fire which will consume you. That means don't believe in any church leaders anymore, because they are working with devils. They all are working with devils. So when it's about the God of Abraham, and it's not YAHVAH, which they call, it's all about devils. And if it's not YAHOSHUAH, His son, the others are devils. So people who always say to you, how we must sin, but that is the words of God. The meaning of we must sin is that is sinning on purpose. But the words of God is so clear. John chapter 8, verse from the verse 10 to 11. John 8, 10, 11. YAHOSHUAH straightened up and asked her, "Woman, where are they?" So that is it's about the people who have made these women who commit adultery guilty. "Where are they? Has no one condemned you?" "No one, sir," she said. "Then neither do I condemn you," YAHOSHUAH declared. "Go now, and from now on
never sin anymore. So you can see with that, the words of Yahushua is so straightforward. I neither condemn you, but from now on, from this moment that you have met me, never sin anymore. So that is the words of the true God, and that is how to know the one who is really sent, because the one who is sent is also fulfilling that word and having the power to set up that true word, saying, never sin anymore. Okay, let's emphasize that word once more in John chapter 5, verse 14. John chapter 5, verse 14. So it's a word that Yahushua has emphasized for people who have met him. So if you say that you have met your God, which is fake, and you keep on sinning, so it's a fake God who you have got along to, and you have seen the devil. But this is the words of God. Whoever have met him has received this word, never sin anymore, or something worse may happen to you. So the second one is getting worse. John 5:14. Later, Yahushua found him at the temple and said to him, see, you are well again. Don't sin anymore, or something worse may happen to you. So something worse happened to the one who is keep on sinning again. And look at your life, and don't make this God lie, because when he said to you what happens on your life is going to be worse, and don't say that your life is getting good, but you were making this God lie, and that's why you were devil. If you were still going against that, and if you were going against that words, that is the proof that you were devil, because he has said something worse may happen to you if you keep on sinning. So if you reply, there's nothing which happens to us, but we just have to repent and we are free, that's why the one that you follow is devil, and you cannot get out of that. So that's why the question is why Zhyahah Elia should be believed in. Zhyahah Elia, younger brother of Yahushua. I have to emphasize Zhyahah because there are lots of people around the world who have stolen the name Elia. So let me put my name from the heaven of heaven, Zhyahah, so that you cannot steal it, because that is my proper noun. Elia is in the Bible. That's why you were stealing it nonsensely, even though you don't know it. But Elia washes people away from their sins, and people who follow him never sin anymore, which I am doing, and that is Zhyahah. That is Zhyahah. Zhyahah Elia. So that is the words, but I'm going to add it once more before we get into the topic. Who is bringing that word? So who is bringing that word which says never sin anymore? So let's give the words which is said by Yahushua in the Apostles in 1 John chapter 3, because people who sins haven't seen him and haven't known him. And your church leader is a sinner, and he don't know God, and he haven't seen God. But think about that. 1 John chapter 3, verse 5 and 6. 1 John chapter 3, verse 5 and 6. But you know that he appeared so that he might take away our sins, and in him is no sin. So people who are in Yahushua, they have no sin, and they never sin anymore. No one who lives in him keeps on sinning. You see, whoever follows him and are in him, they don't sin anymore. So there is no such thing like you sin and after you repent. It's devils who are with you, but it's not the God of Abraham. I emphasize that. It's devils who are with you and who pretend to forgive you, but it's not the God of Abraham. No one who continues to sin has either seen him or known him. So sinners, they haven't seen him or known him. That means these church leaders who are sinners and make people sinners and always say that, we must sin.
They haven't seen this God, and they haven't known that God. But Zhyahah Elia, however, the one who have made you free from sin by my action, giving you the knowledge of Yahushua, so I have the power and the authority to bring the words to wash you away from your sin. As proof, you were washed away from your sin. Zhyahah Elia. And people who got into that place are so happy. They are really free. Glory be to beloved YAHVAH and YAHOSHUAH. So if you who are listening to me wish for that goodness of the word, if you who are listening to me wish the grace from these words, Zhyahah Elia calls you. Follow me now. Let's go to YAHOSHUAH. I will bring you there. I am really sent. As proof, there are thousands of people around the world who are already joining Elia. We're only waiting for you now. Don't listen to any kinds of defamation from these church leaders who are working with devils. Even they cannot free up themselves with sins. Even they are lying to you. How long time they have deceived you. Stop now. Stop following them. Let's follow YAHOSHUAH now. It has not happened from a long time, and it will never happen. So they have made you eaten by devils. So be conscious. Come back to YAHOSHUAH. How to know if Zhyahah Elia is true and he should be believed in because he's sent by YAHOSHUAH? So that is already clear. So why should you believe in the words of Elia? So why should you believe in Zhyahah Elia? Because he is sent. So where to find these words? Because this we're going to look for these words. Who has that and where to find it? And who is really with that words and who brings that words? So we're going to look for that words. We're going to look for follow that words. Yeah, we're going to follow that words. Yes, the words of the prophecy is so clear that you haven't seen and you haven't known these words. It's because of the problem between Israel, who fight against Father YAHVAH, and Father YAHVAH made sure that they don't know him anymore. And when the children of Israel haven't known him anymore, yes, we already know that no one called his name anymore. Okay, let's get back to, let's just repeat that chapter and verse a bit, saying, no one knows your name and no one calls your name, according to the book of Isaiah. Isaiah chapter 64. Which verse in it? Yes, Isaiah chapter 64, verse 5. We're going to start from the verse 5 and 6. All of us have become like one who is unclean. So it's the Israelite. And all our righteous acts are like filthy rags. We all shrivel up like a leaf, and like the wind our sins weep us away. So it's the children of Israel who made bad deeds. So what was the consequences? No one calls on your name or thrives to lay hold of you. For you have hidden your face from us and have given us over to our sins. So Father YAHVAH has hidden his name, all about him, from the children of Israel, and no one knows his name anymore. That's why no one calls on the name of that YAHVAH. So from that moment, no one knows the name of beloved YAHVAH anymore. Because of that, what children of Israel did, and he was so angry, and he made sure that no one knows him anymore from Israelite. And from that moment, there were lots of names which were created: Jehovah, Allah, Buddha, Shiva, Brahma, Vishnu, Ganesh, and all kinds more
that humans have called. They have called their own. And all humans becomes sinners. They're all sinners. And the others are getting married with 5, and the others have gotten married with 50 women. However, the last prophet, the Son of the Most High, said, one man get married with one woman, and one woman get married with one man. However, the others, they have hundreds of wives. That is so dangerous. That is just going against that God. They have just changed the name of the God of Abraham. They have changed the name YAHVAH into something else. That is a sign that you were sinners, and everyone who, all the gods who are with you are all fake. Okay, let's continue the words. You were sinners, but the true God is arrived, and He has given knowledge to people. That there is a moment that humans will know that name. It's not the children of Israel anymore. Even they are enemies of God. But it's the other nation. So it's not children of Israel anymore. So Father YAHVAH has made a program that there is someone who is going to know Him. Isaiah chapter 52 verse 6. Isaiah chapter 52 verse 6. Therefore, my people will know my name. Therefore, in that day, they will know that it is I who foretold it. Yes, it is I. So there is someone who is going to know the name of Father YAHVAH, and Father YAHVAH is going to say to them, here I am, here I am. So Father YAHVAH is going to be known again. Someone is going to know Him again. But for children of Israel, they will not know Him anymore. That's why the Adonai name come up, the my Lord thing. It's because of the punishment of Father YAHVAH, from Father YAHVAH for them, and that's why they cannot call the name YAHVAH anymore, and they changed it into Adonai, because whoever called the name was killed. So they didn't call the name anymore, but they changed it into Adonai. And the others have taken Adonai and they have changed it into my Lord. And you see that everyone is calling my Lord because of the craziness of the children of Israel who fight against that God, and God gets separated from them and they don't know their gods anymore until now. It's so dangerous. It's until now, because if they know, they should have called with me YAHVAH and YAHOSHUAH, and they are washed away from their sins, like those who are following Elia. But they're not following that. Even when they have seen these words, they don't care about that. That is the proof that God has abandoned them. Because the goal of the God is, when you follow Him, you never sin anymore. Why do you look for that? And that is what you see now. Why don't you come? But that is showing arrogance. They think that they're Israelian and they're with God. That is so funny. If God is with you, you have been washed away from your sins. But the words of God is clear. God doesn't listen to sinners. Isaiah chapter 59 verse 1 and 2. Surely the arm of YAHVAH is not too short to save, nor his ear too dull to hear. But your iniquities have separated you from your God. Your sins have hidden His face from you, so He doesn't listen. So that is Isaiah 59, 1 and 2. It's clear what we have read. When someone is not washed away from their sins, God doesn't listen to him. So the God of Abraham doesn't listen to him if you were not washed away from your sin. So that is saying that the children of Israel was abandoned by God. So Father YAHVAH must get back. So that is the word, His word. There is someone who is going to know Him, and my people will know my name. And it's the people that He is going to give the words, here I am, here I am. Because the hint for the people who is going to know Him is the people who receive these words, here I am, here I am. So where is here I am going to be appeared? So Isaiah 65 answers that. 65 and 1, 2. So we're going to look for the hint of God, where to find that words, here I am. So we're going to read Isaiah 65, 1. I revealed myself to those
who did not ask for me. I was found by those who did not seek me. To a nation that did not call on my name, I said, here am I, here am I. So there will be a nation that these words, here I am, will appear. And this nation, it's a nation where my name is not called in, according to Father YAHVAH. So it's obvious that it's not Israeli. It's not Israelian. It's not Israeli who's going to know his name, who is going to receive the here I am, because the name of Father YAHVAH has been called in Israel. So when it's already a nation where his name was already called, it's not the right one. But the nation here is where the name was not yet called. So it's obvious that it is not in Israel, because the name of Father YAHVAH was already called in Israel. So Israel is eliminated. Bye-bye for Israeli, because you don't know that name. The name is not yours, and this name will never go to you, because it has gone to the other nation, to save the other nation. I hope that you who are listening to this teaching will come and follow Elia. Believe in Elia, because Elia is sent to save you. It's the one that you see on this TV, and you listen. You can hear his voice on the radio, the one who is talking to you right now. So where to find him then on this earth planet? Because it's not in Israel that it will come out, and it's not going to be known from there, but it's in another place. So where to find that? So let's get back to the words of YAHOSHUAH, because it's YAHOSHUAH that where we can find the truth. And here is what YAHOSHUAH said. We know the words of God, which says, listen to Israelite prophet. So we're going to get into the words of prophet. We're going to take a look at the words of Grandpa Moshe, Deuteronomy chapter 18, verse 15, saying, you have to listen to Israelite prophet. Okay, Deuteronomy chapter 18, verse 15. So here is what written here. We're going to read it for the glory of Father YAHVAH YAHOSHUAH. YAHVAH, your God, will rise up for you a prophet like me from among you, from your fellow Israelites. You must listen to him. So you must listen to Israelite prophet. And we know that YAHOSHUAH is an Israelite prophet. He is a great prophet in Israel. So we're going to read the message from YAHOSHUAH in his and from his disciples. So it's in John or Yohanan. It's Yohanan apostles. So we're going to read the words of YAHOSHUAH, the prophet, which is given to his disciples. So this is the words of the prophet YAHOSHUAH according to John, apostles, his disciples. Revelation chapter 19. Where is it again? 19 verse 10. Revelation chapter 19 verse 10. Revelation chapter 19 verse 10. And it's the last part. For it is the spirit of prophecy who bears testimony to YAHOSHUAH. So the Israelite prophet that you must listen is the one who is preaching YAHOSHUAH only. So it's him who is bringing that prophecy according to the words of YAHOSHUAH, which is given to the disciples who have seen his glory in the heaven of heavens. So it's John, and YAHOSHUAH has declared the person who got the spirit of prophecy is the one who preaches YAHOSHUAH. So we're going to see who is preaching YAHOSHUAH on this earth planet. How to know that YAHOSHUAH? To know that YAHOSHUAH, of course, he washes people away from their sins. That is the first of all. That is the first thing. We have talked about that from the beginning. And the second one is that YAHOSHUAH brings eternal life through preaching his name. So that is how to know him. That is a next hint. So YAHOSHUAH preaching the eternal life through his name.
So who among the humans on earth preaches that name? And people have got the eternal life. Meaning of the eternal life is there is a teaching which he brought and people are washed away from their sins. So that is the eternal life. So let's read the words of Yahushua according to the words according to the book of John. John chapter 17 verse 3. Because there is an eternal life that we are going to look for here. So this is the next hint. We're going to look for the eternal life, because it's in the eternal life which preaches his name, and it's in his name that the eternal life will come up, and in the eternal life which come out from his name. So it's obvious that eternal life, it's people who are washed away from their sins. So who are preaching the deliverance from sin? Who preaches the name which makes people washed away from their sins on this earth? So we're going to emphasize that. So how that words come to appear? So John chapter 17 verse 3. So this is the next hint. Now this is eternal life, that they know you, the only true God, and Yahushua, the chosen, whom you have sent. So here there is an eternal life that we are going to look for. So this eternal life, this is how you can get it. It's to know you, that YAHVAH, and Yahushua, whom you have sent. But there is no one who has known Father YAHVAH and Yahushua, who have made people washed away from their sins on this earth, except Elia only. It's only Elia who has done that, and who have done that. And we're going to prove that, because we can say together that it's me who have called that YAHVAH and Yahushua. That YAHVAH is the God of Abraham, and Yahushua is the Son. And whoever followed both of them are washed away from their sins. So when they are washed away from their sins, they never do something bad anymore, and they never commit sin anymore. They are completely free. But through what have they know this name, and they have got the eternal life? They have known, they know Father YAHVAH, because that is the objective, to know that YAHVAH. And through what? That name brings eternal life, and we're to know that name. This eternal life, though, it's a hint that the Holy Scripture gave. This is the next hint. It's the teaching of Yahushua. So let's read the teaching of Yahushua. John chapter 12, John 12, 49 and 50. So here is the eternal life that we have just seen. So the hint is the eternal life, and the eternal life gives the name of Yahushua. And we know that this is the eternal life. It's to know you. So the eternal life is to know his name. And we're going to see also that to know the eternal life, to get the eternal life, is the teaching of Yahushua. John 12, 49 and 50. For I did not speak on my own, but my Father who sent me commanded me to say all that I have spoken. I know that his command leads to eternal life. So that is eternal life. It is back again. So the command of Yahushua, it's a command from the Father, and it gives eternal life. So whatever I say is just what the Father has told me to say. So the name brings eternal life, and the commands of Yahushua as well brings eternal life. That means the name of Yahushua is going to come out from the command of Yahushua, from the law of Yahushua. And in the law of Yahushua, that this name will come out. So it's in the law of Yahushua that this name will come out. And when this name will come out, people are washed away from their sins. And that is what the all prophets said. You must listen to Israelite prophet, and that prophecy end up in Zhyahah Elia. That's why Zhyahah Elia is a great prophet of Yahushua, younger brother of Yahushua. He has washed people away from their sins. Yes, he's the younger brother of Yahushua, but the prophet is given on earth, but that doesn't exist on earth. But he's the younger brother of Yahushua, and he is sent bringing his word. That is a huge proof that is given to you that the words has come out. So it's clear that the name will come out from the command, because it's an eternal life. So where this
command of Yahushua will come out, because it's in the command that the name will come out. So where this law will come out. So let's read the Holy Scripture again on Isaiah chapter 42. So where this law will come out. Isaiah chapter 42 verse 1. So it's in Isaiah 42 verse 1 and 4, which defines that. Here is where you can know that law. So we're going to see immediately that this law is going to come out from a place which is an island, not a continent. And it is not in Africa or America or in Australia, nor in Japan. No, it's not Japanese. And it's not in Brazil, it's not in Portugal or France or England. I don't know what you're going to make it, but it's in an island that this will come out. And it's Madagascar, because that Elia, it's in Madagascar that he is arrived and he brought these words. Isaiah 42 verse 1 and 2. Here is my servant, whom I uphold. My chosen one is in whom I delight. I will put my spirit on him, and he will bring justice to the Gentiles. On verse 4, he will not falter or be discouraged till he establishes justice on earth. In his teaching, the islands will put their hope. So here it's really clear that there is a servant whom he upholds. So he's upheld by this gate of Abraham, and he is chosen, and he really appreciates him. That means that he really knows his servant and he upholds him. That means that he's not going alone, and he's chosen among everyone. And it's not on earth that he chose him, but in the heaven of heavens, because the choice is not on earth. Because if it's from someone from you, he's like sinners like you, but he's from the heaven of heavens, and whoever follows him never sin anymore. That is obvious. I will put my spirit on him, and he's chosen, and he is really appreciated by him. He appreciates him, really. And he puts his spirit in him. And when the spirit is put in him, of course, that is Elia. And what happens? He's going to bring justice to the Gentiles. And we know the justice, it's in the court that there is justice. It's in the court that justice will come out. That's why these places are called Ministry of Justice. So it's about law. It's about laws. So he's going to give laws. And that is what Zhyahah Elia gives, bringing the laws for the justice of this world, so that people never sin anymore, become someone who never sin anymore. And Elia has done all of that things. And I have brought justice and laws on verse 4. So where can we find where this justice will come out? On verse 4, he will not falter or be discouraged till he establishes justice on earth. In his teaching, the island will put their fight. So it's in an island that the justice will come out. It's in an island that the justice will come out. So the command will come out from the island, and it has come out from 1984. So Elia has just celebrated the 40th years, preaching that laws of Yahushua, and which makes people washed away from their sins and they never sin anymore. So you have seen it with your own eyes now. So the salvation is fulfilled, and the salvation is accomplished, brought by Elia. Elia is sent at the moment, and he arrived in an island. It's in Madagascar Island. So you from continent, don't scam, because Elia is not from you. Don't scam, because Elia is not from continent, but he is from an island, and Madagascar is the chosen island.
And you who say that you know that God, you are from continent, because we have seen that in South Africa and in all kinds of places. You know what I'm talking about. And you have created your own Yahushua. And that word, but that word is not from a continent, but it's from an island. And the island where that word comes out is Madagascar. And the name of the man that God has chosen is from the heaven of heavens, not from you. His name is Zhyahah Elia. And if he is sinners, everyone who follows him are sinners. But everyone who follows him never sin anymore, and they are washed away from their sins. It's really that men who don't sin, and they don't know how to sin, and he has no sin, and no sin can enter in him. But he destroyed all his enemies and devils who made people sins, and it's devils who are really shaken of fear seeing that name. That's why they are making all kinds of sabotage to stop Zhyahah Elia. But Zhyahah Elia cannot be stopped. They are going to waste their strength and energy to stop Zhyahah, but I'm just laughing at them. You cannot stop him. Zhyahah Elia cannot be stopped. Like an air which cannot be stopped, but which will go wherever it wants. How can you stop airs above this sky? How can you stop that? But it's the same thing that you cannot stop it, that you cannot stop Elia. No one has stopped air like above your head. How can you stop this air? You cannot stop it. It can go everywhere it goes, and you can find anywhere, and you cannot stop it. However, Elia is much more than the air that you are thinking. Even angels are compared as air. But Elia is the messenger of the Most High, messenger of beloved YAHVAH and YAHOSHUAH. So, the last question, let me repeat it again. Why you should believe in Zhyahah Elia? You should believe in Zhyahah Elia because he's the one who is really sent. He is sent in Ireland, and he's going to all around the world at the moment of speaking, giving knowledge of people about YAHOSHUAH and all the truth. This is the man of God that you are looking for, Israeli people. But you hate him and you have killed YAHOSHUAH. Here is the man of God. You who are looking for the man of God who is going to save you. Here is him, the one that you see on this picture. It's me who is speaking to you. And you are like, you may say, you are preaching yourself. I am not preaching myself, but my Father talks about me, and same as YAHOSHUAH and even myself. So my YAHOSHUAH and my dad talks about me, and I am not talking about myself, but it's they who order me say this, and I am telling that, so that you know that the messenger is arrived, and which says as well, the island waits for his law. So here I am. So know how to listen to me, you who are going to ask. So the wise people see the danger and they take shelter, but fools keep going on and they are in trouble. For the spirits who are screaming for salvation from YAHOSHUAH, here is Elia to bring you to us, to YAHOSHUAH. I will bring you to the arms of YAHOSHUAH. So I hope that you all were going to listen to Elia, whoever you were, whether you were foreigners, because there is nothing to do with foreigners or Malagasy anymore. But as long as you are a spirit called by YAHOSHUAH, let's come to Elia. Called by YAHOSHUAH, where I come from. Let's follow Elia. Here I am. Whoever followed me, they are washed away from their sins and they never sin anymore. Elia calls you. Here is the one that you were looking for and the one that you wait for. YAHOSHUAH is not going to come here unless the end takes its turn. But I am going beforehand of him. So follow me, because here is the one sent, fulfilling the Isaiah 42. The island waits for his law. Here I am. I have given you the proof. So know how to listen. It's because we love you. That's why we come down here to save you, to bring you to YAHOSHUAH, the one who sent me. So that is my words. YAHOSHUAH bless you all, so that you're going to come to YAHOSHUAH, to Dad YAHVAH, and you're going to follow Elia, because YAHOSHUAH and Elia are one. Elia is the younger brother of YAHOSHUAH. He's not from earth, from you. Otherwise, you all are still sinners. But Elia is from the heaven of heavens. He is chosen servant, and he is chosen by YAHOSHUAH to bring the holiness and bring back it to the earth. Because
The end is arriving. Okay, the words of Elia is over. Come, you chosen spirit, run quickly and don't stop anymore. The words that I have given you is so clear. Elia is arrived to save you. Zhyahah, Elia. Zhyahah, Elia. So that is the one who is arrived in you, sent by that YAHVAH, sent by YAHOSHUAH. We're going to pray to end this word. Glory be to you, that YAHVAH. Glory be to you, beloved YAHOSHUAH. I really love you so much, you both. Save that beloved that YAHVAH. Those people who are listening to these words, let them know where I come from, because I come from you, beloved that YAHVAH. You were the God of Abraham, and you were also the God of Isaac and Jacob. Bring in the words in YAHOSHUAH. That is the reason of all of these things. But at the moment, YAHOSHUAH has fulfilled the salvation, and you both have sent me to bring your word. And I have given the words, I haven't hidden anything, but I have given the salvation so that people know. Save people, Dad, YAHVAH. Save those spirits who are screaming, calling you. Let them hear the words of Elia. I am already spending all my strength for you, and I forsake my life for you, YAHOSHUAH, so that I take revenge of your blood. Save people to get back to you. Let the Holy Spirit from you call everyone to run, so each one will run to make them come back to YAHOSHUAH, Dad, YAHVAH. And they all will know that I am the one that you sent, the one that you have written in the book as well, and which I have just said. And let them know that your chosen servant is already arrived in the chosen island. Madagascar is the island that you have chosen. Open their minds so that they know that, because I have arrived. Dad, beloved Dad, YAHVAH and YAHOSHUAH, justify all the words of Elia that I have given today. Save people, because I have arrived to take care of them, and I will bring them to both of you, my beloved Dad, YAHVAH and my beloved YAHOSHUAH. I hope that that word is already before you, and you're going to make sure that people will going to run to Elia, because it's only you who can call them, because now is its time. Let them meet me quickly, YAHOSHUAH, because Elia is already going all around the world, so that this world know that the light is passing over, so that they will see it. Glory be to you, beloved Dad, YAHVAH. Thank you very much, Dad. In the name of YAHOSHUAH that I make all that prayer. Hallelujah. Amen. So YAHOSHUAH bless you all for our next teaching. So goodbye, everyone.
ambassadoran YAHOSHUAH Iswa sambil soe tuara urai yau mandreni Jimai tiwan yang melancin lancan yang no ramaka tua teni Manekin ambassadoran YAHOSHUAH Iswa sambil soe tuara urai yau mandreni Fanzana katino no narina Kachimai chitenenina Masa kafi bede sana Ambassadoran YAHOSHUAH Tunda na walendanita Lala na tena zua tuka Fanzana katina no narina Kachimai chitenenina Masa kafi bede sana Ambassadoran YAHOSHUAH Tunda na walendanita Lala na tena zua tuka Sujan fangatani dia buizi arawiza etenenini mijuru acamfarani faizi lepia bicara dia narena wacha sadalana faitunjanau wanyam fita arana Sujan fangatani dia buizi arawiza etenenini mijuru acamfarani faizi lepia bicara dia narena wacha sadalana faitunjanau wanyam fita arana Timeti wanyam lantin lantan yang no ramaka tua teni
Samiyam tutara, Samiyam yune, Samiyam tutara, Samiyam yune, Kani fare tanau, Anua sawo sika pandesena. महान ईश्वर याहवा सर्वशक्तिमान और सच्चे निर्माता की शक्ति। महान ईश्वर याहवा सर्वशक्तिमान और सच्चे निर्माता की शक्ति। महान ईश्वर याहवा सर्वशक्तिमान और सच्चे निर्माता की शक्ति। महान ईश्वर याहवा सर्वशक्तिमान और सच्चे निर्माता की शक्ति। दो, यहाँ ऐसे ठोस सबूत हैं जिन्हें कोई भी नकार या नजरअंदाज नहीं कर सकता। सचमुच कोई अन्य देवता उसकी बातों का प्रतिकार नहीं कर सकता। 3, इसराइलियों को उनके देश से, जो उसने उन्हें विरासत में दिया था, निकाल दिया गया है, क्योंकि इन इसराइलियों ने वहां उसके नियमों और वचनों का उल्लंघन किया है। यह इजराइल की किताब में इस महान ईश्वर का एक शब्द है जिसे इजराइल का सिफर तोरात कहा जाता है। 4, 1822 में अमेरिकियों और नाटो द्वारा उन्हें उनकी भूमि पर लौटा दिया गया। यह इसराइलियों के सच्चे ईश्वर का वचन भी इसी सिफर तोरात में लिखा गया है। एक और वचन पूरा हुआ। 5, इन इसराइलियों की उसी तरह रक्षा की जानी चाहिए जैसे कोई चरवाहा अपनी भेड़ बकरियों की रक्षा करता है यदि वे अपने देश में लौट आएं। और आज के अमेरिकी नाटो के साथ इन शब्दों को पूरा कर रहे हैं। यह अभी भी ICFERTORAT में लिखा हुआ है। एक और वचन पूरा हुआ। 6, आज तक अमेरिकी और नाटो इजराइल की रक्षा करते हैं ताकि दूसरे देश इजराइल पर हमला न कर दे। यह इजराइल के ICFERTORAT में भी लिखा है। एक और वचन पूरा हुआ जिसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता। 7, अमेरिकियों और नाटो, जो बड़े और मजबूत देश हैं, को यह एहसास नहीं है कि यह सच्चे भगवान याहवा का शब्द है जो उनमें सच हो रहा है, और वे सच्चे महान परमेश्वर के आदेश का पालन करते हैं। वे सचेत नहीं हैं। यह अभी भी ICFERTORAT पुस्तक में लिखा हुआ है। एक और वचन पूरा हुआ। 8, जब इसराइली सच्चे ईश्वर याहवा के वचन के कारण इजराइल लौटे तो इससे इजराइल के आसपास के अरब देशों में क्षेत्रीय अव्यवस्था पैदा हो गई। यह ICFERTORAT में लिखा गया है और कोई भी देवता इसका प्रतिकार नहीं कर सकता। एक और वचन पूरा हुआ। 9, अमेरिकी इस सब से परेशान होंगे, और हम देख सकते हैं कि अमेरिकी आज किन समस्याओं का सामना कर रहे हैं। वे अभिभूत हैं। अमेरिकियों को चोट पहुंचेगी। यह आज भी इजराइल की किताब से तोरात में लिखा हुआ है। एक और शब्द बिना किसी देवता के प्रतिवाद किए पूरा हुआ। 10, अरब रूस के साथ एकजुट हुए। ये बात ICFERTORAT में पहले से ही लिखी हुई है। अरबों को इसके बारे में पता चले बिना एक और शब्द चलाया गया। सच्चे परमेश्वर के वचन का कोई भी विरोध नहीं कर सकता। इस संघ का लक्ष्य इजरायलियों और अमेरिकियों का मुकाबला करना है। निष्कर्ष शब्द हर किसी को उसके कार्यान्वयन के लिए मार्गदर्शन करता है। 11, पश्चिम द्वारा बनाई गई गुलामी की सभी समस्याओं को देखते हुए अफ्रीका रूस के साथ एकजुट हो गया। यह ICFERTORAT में भी लिखा है। रूस और अफ्रीका को इसका एहसास हुए बिना एक और दिव्य वचन लागू किया गया। इस सच्चे ईश्वर का मुकाबला कोई नहीं कर सकता। 12, चीन आज रूस का समर्थन और मदद करके इसमें शामिल हो रहा है। चीन कभी भी रूस पर आरोप नहीं लगाता। यह अभी भी ICFERTORAT पुस्तक में लिखा हुआ है। एक और वचन पूरा हुआ।
हम सच्चे परमेश्वर याहवाह का मुकाबला नहीं कर सकते। 13 आज हम देखते हैं कि रूस इजराइल के साथ संघर्ष में ईरान जैसे अरब देशों की मदद और समर्थन कर रहा है। रूस ईरान की मदद करने के लिए सामग्री दे रहा है। रूस को यह पता चले बिना कि यह महान और सच्चे ईश्वर याहवाह का शब्द है। यह आज भी इजरायली किताब SEFERTORAT में लिखा हुआ है। एक और वचन पूरा हुआ। 14 आज रूस, चीन और ईरान के बीच सैन्य सहयोग है। इससे इन देशों के बीच बेहतरीन रिश्ते का पता चलता है। यह अभी भी इजरायली सिफर-तोरात में लिखा हुआ है। एक और वचन पूरा हुआ जिसका मुकाबला इस दुनिया का कोई भी देवता नहीं कर सकता। महान और शक्तिशाली भगवान याहवाह है। 15 भारत भी इसमें शामिल है क्योंकि यह पूर्वी देशों के क्षेत्र में है। हम ब्रिक्स में भारत को देखते हैं, ब्रिक्स जो पश्चिम को अपने डॉलर से संतुलित करेगा। ये दृश्य हम सभी को स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। यह अभी भी इजरायली सिफर-तोरात पुस्तक में है। एक और वचन पूरा हुआ। 16 पूर्व में एक देश भारत और उत्तर में एक देश रूस के बीच अभी भी अच्छे राजनीतिक, आर्थिक और सैन्य संबंध हैं। यह SEFERTORAT पुस्तक में भी है। एक और वचन पूरा हुआ। 17 भारत ने कभी भी यूक्रेन के साथ अपनी लड़ाई के लिए रूस को दोषी नहीं ठहराया है, जो पश्चिमी देशों के साथ एकजुट होने की प्रवृत्ति रखता है। इससे साबित होता है कि पूर्वी देश रूस के साथ एकजुट हो रहे हैं। यह इजराइल के सिफर-तोरात की किताब में भी है। एक और शब्द बिना किसी भगवान के पूरा हुआ जिसका कभी भी मुकाबला नहीं किया जा सका। 18 वे शब्द जो सच होंगे। रूस पूर्व के देशों को अरब देशों और अफ्रीकियों के साथ एकजुट करेगा ताकि उन्हें इजराइल और पश्चिम के खिलाफ युद्ध में नेतृत्व किया जा सके। ये सब पहले से ही शुरू हो रहा है और हम इसे स्पष्ट रूप से देख रहे हैं। हम सभी, वे सभी जो समाचार पत्रों में जानकारी का पालन करते हैं। यह SEFERTORAT पुस्तक में भी है जिस पर वर्तमान में कार्य किया जा रहा है। एक और शब्द व्यवहार में लाया गया जिसका कोई भी भगवान खंडन नहीं कर सकता। 19 रूस और उसके सहयोगी विजयी होंगे। सिफर-तोरात की पुस्तक में यह भी है कि कोई भी भगवान इसका मुकाबला नहीं कर सकता। यह इजरायली SEFERTORAT में भी लिखा है। 20 ये देखकर इस सच्चे ईश्वर का मुकाबला कौन कर सकता है। ये सभी शब्द सच होते हैं और इस धरती पर क्रियान्वित होते हैं, तो इसका मतलब है कि वो सच्चा भगवान है। कोई भी भगवान उसके विरुद्ध नहीं हो सकता। ये साबित करता है और आपको दिखाता है कि सच्चा भगवान याहवाह है। एलिया का भगवान उसका दूत है। 21 ये सब तुम्हें दिखाने के बाद एलिया तुम्हें वहां इस महान और सच्चे ईश्वर के साथ रहने के लिए बुलाता है ताकि तुम बच जाओ, क्योंकि वहां वो सच्चा ईश्वर है। हम उसका कभी मुकाबला नहीं कर सकते क्योंकि उसकी सारी बातें पूरी होती हैं। ये पृथ्वी जिसे उसने बनाया। इसलिए जैसा कि आप जानते हैं कि उनके सभी शब्द सच होते हैं, सुनिश्चित करें कि यदि आप इस महान ईश्वर के साथ नहीं हैं, जो पापियों से प्यार नहीं करता है, तो यदि आप उसके पास नहीं आते हैं तो आपको नरक में डाल दिया जाएगा। 22 इसलिए एलिया आपसे आग्रह करता है कि आप जल्दी से सच्चे ईश्वर याहवाह के साथ एकजुट हो जाएं, क्योंकि वो उन सभी को नरक में डाल देगा जो पाप करते हैं, उन सभी को जो मूर्तियों की पूजा करते हैं, क्योंकि वहां के महान ईश्वर याहवाह वो पहले ही कह चुके हैं कि वे सभी जो झूठे देवताओं की पूजा करते हैं नष्ट कर दिए जाएंगे और नरक में डाल दिए जाएंगे। 23 अपनी आत्मा को बचाएं, अपनी आत्मा को बचाएं। अपना निर्णय शीघ्र ले, याहवाह के पास आओ। ये सब आप पर निर्भर करता है। 24 इन सभी कारणों से मैं एलिया, महान ईश्वर याहवाह का दूत, आपको ये सभी शब्द बताने, आपको सही रास्ते पर वापस लाने और आपको महान की ओर वापस लाने के लिए यहाँ हूँ। सच्चा ईश्वर, ताकि आप उसका उद्धार प्राप्त कर सके और आप बच सके और फिर पाप न करें। 25 ये ईश्वर याहवाह पाप से कभी प्रेम नहीं करता, न मूर्तियों से प्रार्थना करने वालों से प्रेम करता है, न मूर्तियों से प्रार्थना करने वालों से, ये सभी नष्ट कर दिए जाएंगे और नरक में डाल दिए जाएंगे। इसीलिए मैं तुम्हें बचाने के लिए यहाँ हूँ। अपने लिए इस महान मोक्ष को अस्वीकार न करें। महान ईश्वर याहवाह के राजदूत एलिया। 26 यदि आप बचाया जाना चाहते हैं और महान सर्वशक्तिमान ईश्वर याहवाह के साथ रहना चाहते हैं, तो हमारे साथ आएं, एलिया, और अपना बपतिस्मा ले ताकि आप वास्तव में इस महान ईश्वर याहवाह में एकजुट हो जाएं और आप उसके अधीन रहेंगे आपके जीवन के अंत तक सुरक्षा। 27 हमेशा YouTube चैनल YAHVAH TV इंडिया और YAHOSHUAH वेबसाइट पर दी गई शिक्षा का पालन करें। व्हाट्सएप फोन 261328666398।
टेलीफोन 8588824671। महान ईश्वर याहवा सर्वशक्तिमान और सच्चे निर्माता की शक्ति। महान ईश्वर याहवा सर्वशक्तिमान और सच्चे निर्माता की शक्ति। महान ईश्वर याहवा सर्वशक्तिमान और सच्चे निर्माता की शक्ति। महान ईश्वर याहवा सर्वशक्तिमान और सच्चे निर्माता की शक्ति।
Samuel son Edouard Santeny manambar efa vita ny tantara Yahosoa no sambo fiara midira ao ianao sotara Vao hitanao fa miorina ny tempoly ao kanana Manara vaovao faza mianahana Teza be projet itsony ianao fefatara Aleo mahay mionona amizay anjara Niafatra aminao ny le vita ny tantara Ho afaka ianao raha mahay miainy tsara Ny ambasadora ny Yahosoa Isoa Samuel son Edouard Zay nitory any Yahosoa teto Madagascar Niafatra aminao ny le vita ny tantara Ho afaka ianao raha mahay miainy tsara Ny ambasadora ny Yahosoa Isoa Samuel son Edouard Zay nitory any Yahosoa teto Madagascar Anao zay milamy tsy manana iay Aza motifany fa marary ampanay Mandrimandry manana aretina ianao io tetena tara Tsy fantatra ao akory fefa vita ny tantara Iasa mandeha itsony ny andro lava Ianao zao natsoy avy tena tongava Midira amin'ny Yahosoa Ianao so ty so anjara Mineny natsy aloha fa avy ao afara Niafatra aminao ny le vita ny tantara Ho afaka ianao raha mahay miainy tsara Ny ambasadora ny Yahosoa Isoa Samuel son Edouard Zay nitory any Yahosoa teto Madagascar Niafatra aminao ny le vita ny tantara Ho afaka ianao raha mahay miainy tsara Ny ambasadora ny Yahosoa Isoa Samuel son Edouard Zay nitory any Yahosoa teto Madagascar Rambulah itu datang Faurina nurandando Ciaita nanimam Anda iranda Rete fulisatan Pakala ni marinda Kami kian diadani Saya sudah pakai Sufadir Yahosoa kamu tiaya Dapat yariai Sinapa desiai Sama dapuna Indara kamina Rambulah itu datang Faurina nuyandando Ciaita nanimam
saya sudah pakai Sufadia ya besar kamu tiada dapat dia sinampai dia zaman pernah hingga kami masa lefitini YAHOSHUAH Niberenani lenaran original Kat masa lefitini YAHOSHUAH Niberenani lenaran original Lenaran iti sinapatata Patinai avenedanita Sameso Edward Niberenani buninainya Lenaran iti sinapatata Patinai avenedanita Sameso Edward Niberenani buninainya masa lefitini YAHOSHUAH Niberenani lenaran original Kat masa lefitini YAHOSHUAH Niberenani lenaran original Lenaran iti sinafatata Patinai avenedanita Sameso Edward Niberenani buninainya Lenaran iti sinafatata Patinai avenedanita Sameso Edward Niberenani buninainya Kalazen nisian YAHOSHUAH tanetani Ikulina manerantani YAHOSHUAH yanizani Kalazen nisian YAHOSHUAH tanetani Ikulina manerantani YAHOSHUAH yanizani Duran YAHOSHUAH namukan zane narani sutini yani bafatani atini yela pani adi fitona selera kata masa fati arubana nibuane naran tukana YAHOSHUAH nai pamuji panapaka
Pasadora ne uswani na mutanzania nara ni sutulia ni bafatania tiniela fani ya difto naslera katuma safati ya rubana ni buane narantukana ya uswa lai pamuji panabuta kala zemisian ya uswa tanetani Ina manerantani ya uswa ya nizani kala zemisian ya uswa tanetani Ina manerantani ya uswa ya nizani Jela zana dini kyani zani famu jela de vida ne wasua izile tu punya taran nana bakani ulam fautan papanu tairai ni beba kati ya fali ni punna dani tapku meti mitin fal madimi dera ne wasua nana jela zana dini kyani zani famu jela de vida ne wasua izile tu punya taran nana bakani ulam fautan papanu tairai ni beba kati ya fali ni punna dani tapku meti mitin fal madimi dera ne wasua Meti miti ni mi fali, meti miti ni madi, meti miti ni mi fali, meti miti ni madi. Katmasa lai fiti ni YAHOSHUAH, ni berenani lai naran originala. Katmasa lai fiti ni YAHOSHUAH, ni berenani lai naran originala. Malala YAHVAH Elia ihany koa dia raha-mpamandokana ny YAHOSHUAH Elia 要向亲爱的天父雅亚娃问好。Elia 也是向亲爱的YAHOSHUAH问好，还有并且要祝福所有的人要听着这个教导，在这个全世界，我们今天的教导的话题就是为什么要信Zhyahah。我再重复说一遍，为什么我们要信Elia？我们凭什么要信他？它是真的还是假的？我们就是要强调这个话题。那我就给您讲，要信的就是YAHOSHUAH，因为他是拯救你们，他是创造你们的，我们要当信他，就是他是上帝。我强调，我再说一遍，这位YAHOSHUAH就是那位上帝的上帝，我们要信他，我们就是要向他要祷告。可能就是有人在听的时候就是有点觉得奇怪，为什么要信你？要信就是天父YAHVAH，因为他要创造这个全世界，还有他的儿子YAHOSHUAH，我们要信他，因为他上帝的至高的儿子。为什么要信YAHOSHUAH的大使Elia？我们要信他，因为他是被所差来的。我要强调，他是被所差来的，为了传扬的YAHOSHUAH的话，因为他是代言的，所以我们要信他。要信他不是要当上帝，就是要向他要祷告，不断乎不是。Zhyahah是YAHOSHUAH的弟弟，是天父YAHVAH和YAHOSHUAH所差来的，为了带天父YAHVAH和YAHOSHUAH要传扬的给全世界，就是在你们这里，就是说为了信他，为什么
我们要信，为什么你们要信亚乌说的大使西的以利亚？因为他是要被差来的，为了传扬的亚乌说的话是今年的天父呀吧。我们这一节有证明的，就是来说是他是被差来的，就是那位使者，就是在这个地球来代替亚乌说，来代替天父呀吧，在地球上，因为他是代替天父耶和华和亚乌说，就是那位亚伯拉罕的上帝。我再强调，就是亚伯拉罕的上帝，因为他是被差来的，为了代替天父上帝耶和华和亚乌说，差他来到这里。那这话到底是什么意思？就是来证明的说是这点以利亚是真的，然后你就需要信他，你需要信他，因为他是被差来的，为了传扬的，所以的话，为了荣耀归于天父耶和华和亚乌说。第一件事亚乌说就说了，我们就从这个边开始亚乌说就说不要再犯罪了，这就是亚乌说所宣布的话。他说不要再犯罪了，这个话就是来说跟这位亚伯拉罕的上帝。跟着这个位亚伯拉罕的上帝，他就说到不要再犯罪了，你再犯罪了，实在是不可以啊！就是说，因为你不完全的，然后你就去犯罪，然后你就说是上帝会理解，上帝就不会理解，对你说的都是魔鬼，不管是谁对你说的这样的道理都是魔鬼的话，您是被迷惑了，为了丢到下地你听敷衍法的话，他说，如果你是故意犯罪。如果是故意犯罪，就是受罪的记住再没有了，有当后审判的和烧灭的烈火，就是有人说必须要犯罪，这都是做魔鬼的道理。但是要我说的话，不是。我们来念这个西部来说第10章第26章20到27节，因为你们得知真道以后，如故意犯罪，受罪的记就再没有了。这个就是对了，有人来说必须要犯罪，就是上帝能理解你，你不会有完全的人的，所以必须要犯罪，然后他就怜悯你的。上帝没有这样说的，亚伯拉罕的上帝不是这样说的，所以你不要叫这位上帝要撒谎的撒谎的人都是从魔鬼出来的。您要向亚伯拉罕的上帝学考本人的，你要努力不再犯罪了，你都已经2000年多了。说要努力不犯罪你还有说是有上帝与你同在，给你都是假上帝真正的上帝就是亚伯拉罕的上帝，是没有你同在，你弄错了。那你听着吧，如果故意犯罪，这就是您的，就是你要故意犯罪，就是你要得知真道以后受罪的记就再没有了，唯有证据的当后的审判。你假如说你要故意犯罪，你没有受罪的记，因为你要继续要犯罪，这个就能分明的与你当在是假上帝，你有这样的道理，都是要下地唯有我得叫你听着，唯有证据的当后，就上帝的愤怒来审判你。
就这位上帝的审判来惩罚你的，拿上帝的愤怒来惩罚你的，拿烧灭的众人的烈火，那烧灭的烈火来惩罚你的，这是太危险了。要烧灭的烈火来惩罚你的，所以你不要再相信你是宗教领袖的，因为他们都是在跟着魔鬼。要提到亚伯拉罕的上帝，你没有去告亚亚瓦，那都是假的，因为这是他的名字。那他的儿子不是亚胡刷，那除了他以外都是假的，所以一直要对你说要必须要犯罪，因为这是上帝的话说，如果有故意犯罪，因为亚胡刷的话是说得很清楚，在约翰福音第8章第10到第11节开始，约翰福音第8章第10到第11节，亚胡刷就直起腰来对他说：“妇人的，谁来控告这个孕妇的妇人的？那些人在哪里？没有人定你的罪吗？”那妇人对他说：“主啊，没有。”亚胡刷说：“我也不定你的罪，去吧。”从此不要再犯罪了。你们都看到了，亚胡刷的话是非常直接的，我也现在不定你的罪，但是从此就是你在遇见我的时候，你不要再犯罪了，这是真正的上帝的话。那你凭这个就会认识他，因为他所摘来的都是要做这个，要成就这个话。他有权利来传扬这个真道，就是说不要再犯罪了。那我们再是确认一下，就在约翰福音第5章14节，亚胡刷再确认一次，就是要遇见他的人，你说要遇见那些假上帝啊，然后又重复要犯罪，那表示与你同在这假上帝都是魔鬼。那上帝的话就说，要凡遇见他的人都要说到这个话，不要犯罪，恐怕你遭遇了更加厉害，这是更加厉害。约翰福音第8章第14节，后来亚胡刷在井里遇见他，对他说：“你已经痊愈了，不要再犯罪了，恐怕你遭遇了的更加厉害。”那你再继续要犯罪，你的生活就越来越更加厉害。那别叫这位上帝笑话，他说你的生活是越来越更加厉害，那你别说我们的生活是越来越好。如果这样的，你就要叫这位是真的上帝笑话的。如果你要反对这个话，这个就要做个计划，你是魔鬼，因为他说你恐怕你遭遇更加厉害。如果你继续犯罪，那你说对我们是没有问题，我们就悔改。那你如果你这样的道理，你就跟着魔鬼。这一切Elia就来说，为什么要信亚胡刷？谢谢Elia，我要强调这个谢谢，因为这个Elia到这个时候有很多人就在模仿
所以要把从顶上点的这个名字是的。因为Elia就在上进的，你们就来模仿去，其实你们都不了解、不认识的。因为他现在就不再犯罪了，他有本事能除掉人的罪，说的就是谁的艾利亚。那话就是这样的，我再补一句谁来传扬这个话？我们就教导那里，谁来传扬这个话说不要再犯罪了？我们来接着门徒来说，就是犯罪就未曾看见到未曾认识的。你们这个宗教里许的是未曾认识上帝，未曾看见上帝。在约翰一书第3章第5到6节，你们知道他要主要呈现的是要除掉人的罪，在他并没有罪，跟着YAHOSHUAH的时候没有罪，封住在他里面的就不犯罪。您看到了，不是你要犯罪，然后就是要悔改，然后那个上帝就会原谅你的。我要跟着你都是魔鬼，我要强调与你同在就是魔鬼，乃是不是而不是亚伯拉罕的上帝。犯罪的是未曾看见他，也未曾认识他。那犯罪的人就是未曾看见他，也未曾认识他。就是说，那些所有的宗教领袖的，他是没有看见这位上帝，也未曾认识这位上帝，而是谁家Elia能够除掉你们的罪，然后叫你们认识YAHOSHUAH，权力要传扬正道，就是属于我，要除掉你们的罪，我都能够把你们从罪孽之下能救出来。有人能得到这样的，他真的有福了，他真的被自由了。荣耀归于天父YAHVAH和YAHOSHUAH。如果你希望就是在听着我的时候，要想得到这样的好处，那现在Elia要教你，您要跟着我，我们要一起到YAHOSHUAH那里，我率领您到那里，我真的要去那里。在这个地球上有几千的人已经跟着Elia，现在只能等着你的。不要听那些宗教领袖的胡说八道，他们是简直要跟着魔鬼，已经好多年了，要教你犯罪了，已经足够了，不要再跟着他，要跟随既不教，已经被猫吃掉了，你都已经他们叫你要被猫吃掉了，你要想开，要转向到YAHOSHUAH那里去吧。那我们为什么要说是现在也是真的？我们为什么要听他的话？就是他是YAHOSHUAH所差来的，为什么要信Elia的话？为什么要相信谁的？因为那位被所差来的就是他。那我们在哪里能寻找这个话？真正有这个正道是谁？谁来负责传扬这个正道？那我们就是一起要研究一下，我们就跟着这个正道吧。预言的话说的很不错，因为这个话你们不会再知道，因为在天父YAHVAH和以色列的儿女有引起问题，以色列的儿女不再认识他的时候，我们都已经知道，就是没有人去告你的名字，我们要
要念下这个经文，就是没有人在人生的名字，按照以赛亚书第64章，以赛亚书第64第64第6节。那么我们就从第5节开始读，你以及我们都像不洁净的人，所有的义都像污秽的衣服，我们都像叶子渐渐的枯干，我们的罪孽好像风暴们吹去。这个以色列的儿女，那效果就是这是什么？并且无人确告你的名字，无人分离了庄重你的。原来你颜面不顾我们的，是我们因罪孽消化。就是颠覆亚亚娃，把他的名字颜面不顾，那以色列的儿女不在人世的。那从这个时候，以色列的儿女不会在人世颠覆亚娃的名字就是在以色列的儿女也不在人世的。那你是假名字就出来了，耶和华、佛教、基督、加内沙，还有等等，就是人类所确告的那些假上帝，那最后所有的人都要犯罪了。有的人都能娶的，有5个老婆，有10个老婆，50个老婆。最后的先知的亚乌沙说，一个男人就能嫁一个女人的，一个女人只能娶一个男人的。有些有几百个老婆，能娶几百个老婆，这是太危险了。他们就要随便把亚伯拉罕的名字改成了，他的名字就是亚亚，原来就是亚亚娃，他们把这个名字改了，所以叫你犯罪。你们所拜的都是假上帝，我们继续说吧，因为你们是犯罪。那真正的上帝来了，他就给你介绍，在以赛亚书第50章，你是会要讲到，人就会有人是这个名字，而不是以色列的儿女，是上帝与他们已经离开了，乃是其他的国家有人是的。以赛亚第52章，颠覆耶和华做个计划，真的有人会认识的。以赛亚书第52章第6节，所以我的百姓必知道我的名，到那日他们必知道说，这话就是我，看哪，是我。有人必然是颠覆耶和华的名字，颠覆耶和华要对他说，看哪，是我，是我。那颠覆耶和华就会有人就会认识的。但是以色列的以前跟他在一起，在同在，已经不再与他同在，因为颠覆耶和华要与以色列的人要隔绝，那他们就不会再勇敢的要去搞这个名字，就把这个名字改成拉多来，就是主。因为凡去搞这个名字都杀掉了，他们不再去搞这个名字，把成了改成拉多来，然后把这在后面的他们就改成了主。你们都有看到了，所有的人都有要去搞主啊，因为以色列的儿女跟这位上帝隔绝，那他们就不再认识这位上帝。直到如今，因为如果要知道就跟着我要去搞亚耶娃和亚乌刷，那就是他们就能除掉他们的罪孽。
因为他们不管这个道，他们不理睬。这个就呢，证明的上帝已经离开他们去啊。因为上帝的目标就是有跟着他的人就能除掉他的罪。你为什么没有来？因为你太骄傲，太骄傲。他越是以色列的身份，就以为上帝跟着他，太搞笑。如果上帝跟着你们就不再犯罪。因为上帝的话是说，上帝以赛亚书第59章第1到第2，亚法的膀臂并非缩短不能拯救，耳朵并非发真的不能听见，但你们的罪孽使你们与神隔绝，你们的罪使大眼免不定你们。以赛亚书第52章第1到第2节，如果有人不要除掉他的罪，那亚伯兰的上帝就不会有与他同在。那这个就能证明的，上帝已经与以色列的儿女隔绝了。那这位上帝必须要放回来了。他说必须有人是我对他说是我在这里。他对这位说是我在这里。我们在那里呢寻到这个线索，因为他对这个说我在这里，我们就去寻找我在这里，我在这里。那以赛亚第65章第1到第2节，我们就来看看，我们就一起看看那上帝的线索。我们来读以赛亚书第65章第1到，素来没有访问我的，现在就问我；没有寻找我的，我叫他们遇见；没有掌握我的名下的，我对他们说：我在这里。就是有个国家，他对这个国家说我在这里。那天父耶和华说这个国家没有掌握我名下的，那这个就不是以色列的，要活到这个我在这里，因为天父耶和华的名字已经成为他的名的下。那这个地方要成为他的名字，没有成为，因这个就来说这个国家不是以色列的，因为天父耶和华的名字已经成为在以色列的下。那你们以色列的都拜拜，你们不再认识这个名字，这个名字不会再返回到你们已经到他的国家，为了拯救他的国家，你们听着这个教导，你们就有听谁的Elia，你们都在电视机上面，在互联网上，他的声音在收音机，你们都能听到。那他在那里能寻找他，在这个地球上，因为这个名字不是在以色列的要出来了，我们不在那里有人识的，在别的国家。那我们就是要接着YAHOSHUAH才知道真理。YAHOSHUAH怎么说呢？他说，我们都已经知道上帝的话，就是说你们要听先知的话。我们来一起看，一起念了摩西爷爷的话，申命记第18章第15节，就是你们要听先知的话，你们要听从先知的话。申命记第18章第15节，那些的我们一起念了，为了荣耀归于天父耶和华和YAHOSHUAH。耶和华你的神要从你们的弟兄中间给你兴起一位先知像我，你们要听从他，就是要听从了以色列的先知。我们都知道YAHOSHUAH就是以色列的先知，大先知。
那我们就是要定，就是他的要记着他的门徒，就是约翰使徒。我们要念了YAHOSHUAH的话，要记着门徒，就是要写关于他的事儿。那YAHOSHUAH先知的话，接着约翰的门徒就在启示录第19章，在哪这个是在哪启示录第19章第10节，在最后的一段，因为语言中的灵异乃是为YAHOSHUAH做见证，就为YAHOSHUAH做见证。那这个就是有语言的灵异，因为YAHOSHUAH的话就是他要通过门徒在天上天的看到他的荣耀，就是约翰的门徒。那YAHOSHUAH就做这个启示，要这个语言的灵异，就是为YAHOSHUAH做见证。那在这个地球上，谁为YAHOSHUAH做见证？我们怎么认识YAHOSHUAH？要认识他要除掉人的罪。我们开始已经说过了。第二，这位YAHOSHUAH他就赐给永生了，要为他的名字就给你永生了。这位YAHOSHUAH他就来为了借着他的名字要传扬的永生了。那在这个地球上，谁来传扬的永生了？这个永生了就是有个教导能除掉人的罪，这个就叫做永生了。我们一起念了YAHOSHUAH的话，就是在启示录，不是在约翰福音第17章第3节我们就是要在这里有一个线索，就是永生，我们要寻找一下。在这个永生的之下，就是来传扬的他的名字。在这个永生就是从认识他的名字要出来，我们要在这里就是一起看了。那永生就是人的不在罪孽之下的。那谁来除掉谁来传扬这个除掉罪的教导？我们就强调在这个全世界上。那在约翰福音第17章第3节，这是接下来的线索。认识你独一的真神，并且认识你所差来的YAHOSHUAH所告着，这就是永生。这就是永生的，我们一起个。那这个永生了，我们就是要认识YAHOSHUAH才能得到，要认识天父也把你和你YAHOSHUAH你所差来的。那没有人是天父也把和YAHOSHUAH要除掉人的罪，在这个地球上只有Elia，能做到。因为我们都是一起看到。因为只有他求告YAHVAH和YAHOSHUAH，亚伯兰的上帝父亲就是YAHVAH，他的儿子就是YAHOSHUAH，跟随他们父子都是要不在罪孽之下了。那你要除掉你的罪以后，就不再犯罪了，不再行恶了。那我们怎么认识这个名字，然后就可以得到永生了？那有人是天父YAHVAH，因为这就是我们的目标，就是有人是天父YAHVAH，这个名字就是要给我们永生。我们在哪里呢？认识这个名字，这个永生就是上帝所给我们的线索，就是YAHOSHUAH的教导。我们来看一下YAHOSHUAH的教导。约翰福音第12章
第49到50节，这是永生的一个线索。那这个永生就是要帮助亚乌刷的名字，就是人生的名字就是永生，要认识他的名字就是永生了。那我们在这里，那另外要给我们永生，就是亚乌刷的教导，在约翰福音第12章49到50节。因为我没有凭着自己讲，我有差我来的父已经给我命令的，叫我说什么叫我什么，我也知道他的命令就是永生。亚乌刷的命令就是从父那里得到，那就是给我们永生，就是要故此我所讲的话，正是照着父对我所说的，就是这亚乌刷的名字，就是从亚乌刷的命里面出来。那在亚乌刷的命令之下，那名字就出来了。那这个名字出来的时候，人就会除掉他的罪。这所有的先知意思说是要听从以色列的先知，那就到西甸Elia，到西甸Elia，这个就能证明的亚乌刷是很大，因为亚乌刷的弟弟能够把人从罪里面救出来了。因为这个先知就是在属于这个世界，在天上定的那里没有这个先知，但是亚乌刷的弟弟为他要传扬的这个话，这个福音，那这个法律就是出来了。命令这个名字就是从他的命令之下要出来。那这个名词在，这个命令是在哪里有出来？我们来念下这个根据那个圣经在以赛亚第42，这个命令是在哪里出，在哪个国家出来？第1到第4节，这个公理我们在这边呢看到，这个公理就是在一个地方要出来叫这个海岛，不是在不是在大陆的非洲，或者是在巴西，不是日本的，日本不是个不是个大陆，是个海岛，也不是在英国，而是在海岛，就是马达加斯加。因为Elia就是要从马达加斯来到马达加斯加，然后为全世界传扬的。看了我的仆人，我所扶持的，所拣选的，心里所喜悦的，我已经将我的灵赐给他，他必将公理传给外邦。第4节，他不会心设立公理，也不想当知道他在地上设立公理。海岛多当获他的训诲。不好意思，这边写得很清楚了。有一位仆人的，他就要所扶持的，就是亚伯兰的所扶持的，所拣选的，心里所喜悦的，就是说他要理解这个仆人的，因为他是有所扶持的，他不是单独要走。他是在所有的要被拣选了，并且他在天上天的要拣选了的，因为这个要拣选了，他不是属于这个世界。如果属于这个世界，就跟你们是一样的，跟着他的人就不再犯罪。我一讲，我的灵赐给他，他是我心里所喜悦的。然后就是我把我的灵赐给他，那他把灵赐给这个拣选的仆人的，说的就是指的就是Elia，那他就是要讲，他就是要他就将公理传给外邦人的。
那我们都知道那个公理都是在那个法官那里出来，所以都是要说都是那些法律条款的，所以他就叫做司法部，就是要传扬的，要颁布那些法律那些的伊俩就是这样的，他为那个要传扬给全世界的，把公理传扬给外邦给全世界的，这一切都是伊俩所做的。那我就是要把这个公理要传给你们的。在第四节，那这个公理是在哪里呢？那出来了，在以赛亚第42章第4节，他不灰心也不丧胆，直到他在地上的设了公理，海岛都当护他的巡回。那这个巡回就是在海岛出来，这个巡回就是在海岛出来，就是从1984年的已经出来了。伊俩刚刚过了庆祝了40周年了，就是在要传扬的，要无刷教人的不再犯罪了，你们都看到那个结果。证据成功了，也无说成功了。现在证据被成功了，就是现在伊俩是所差来的，他来到这个海岛，就是把他架设的海岛。你们在大陆那边，你们别骗人的，伊俩不是从你们那里出来的，他不是从大陆出来的，而是来自海岛。那么大家下就是别拣选的海岛。你们说是你们认识呀无刷，你们都是在大陆，我们都看到这个情况在南非，都是你们都随便有求告你们的呀无刷。这个话是总不会要来自大陆，乃是来自海岛，而且这个海岛就是从马达加斯加出来。那这位形成的就是上帝所拣选的，他的名字就是Elia。假如说他是个犯罪，那跟着他的人都是犯罪，因为与他同在就不犯罪，这位先生就不再犯罪，就是Elia在现在跟你说话的。他是没有犯罪，没有罪不会住在他里面了。他就是要惩罚那些魔鬼教人的要犯罪，那些魔鬼在他这个人的面前都要非常震动了，所以他都是要一直要动手动脚，为了阻止Elia的话。但是Elia他们不会有阻止。如果有人想阻止他的路，就是会白费力气了。就是像那些天空的风，他一直要吹，你们都不会要阻止天空的风不会吹，你们就不会要阻止Elia的路。你们在头上的天空都是在风着，你都没有办法要把它要阻止不会吹，在各处都有它的。但是Elia比那个风是还大，你平时就是个风，一个风。Elia就是天父耶和华所差来的，YAHOSHUAH所差来的。那最后的问题就是为什么要信Elia？我们有新的Elia，那被所差来的就是他是来到这个海岛。我在这个我在说话的时候，就是在要传扬的给全世界，你们的以色列人的，你们所要的人就是他。你们把YAHOSHUAH杀掉了，他是YAHOSHUAH的人，就是你们想寻找那个上帝的能人的，上帝的人就是我。你都是为你自己做见证吧，我不是我自己做见证，我连我父都为我做见证，我的父亲的我YAHOSHUAH都为我做见证，我不是我自己做见证。乃是他们叫我要说这个，要说什么，为了让你们知道，就是来到海岛当他的巡回，Elia已经来到海岛，想去我们那里就是要一定听着我，
聪明的人见火就藏起来，愚蠢的人就往前受害。那些灵魂的想要去YAHOSHUAH那里，伊拉在这里，为了带着你们到YAHOSHUAH那里，我要带你们到YAHOSHUAH那里。我希望你们都不管是外国人的还是本地人的，都是要听着Elia。只要YAHOSHUAH所被蒙召的灵魂的，都是要跟着我，要去天上听的那里。我在这里，凡跟着我的人都不再犯罪，要从罪里面被救出来。Elia在这里，就是你们所等着。Elia不会再来到这里，除非是模糊到了。他让我先去为他开路。我要拯救成全了以赛亚第42章第4节。Elia在这里，我把所有的证明都是给你们，为了爱你们，为了救你们转向到YAHOSHUAH呢，就是那差我所来的。我的话就是到这里，我祝福你们，你们就是要叫你们要转向到YAHOSHUAH那里，到天父那里，然后你们就决定了跟着YAHOSHUAH。Elia和YAHOSHUAH是为一体啊。Elia就是YAHOSHUAH的弟弟，他不是属于这个世界。如果属于这个世界，你们就是继续犯罪。他是个不认的，是YAHOSHUAH所拣选的，为了在这个世界因为模糊到了。Elia的话就是结束了。那些被所有的被拣选的灵魂，你们赶快要进来吧。话所赐给你们神清楚啊。谢谢Elia来了，为了拯救你们。谢谢Elia，就是来到你们的当中，是天父耶和华所差来的，YAHOSHUAH所差来的。我们一起祷告，为了结束了。亲爱的天父YAHVAH，荣耀归您的，荣耀归您的。亲爱的YAHOSHUAH，我最爱你们父子俩。亲爱的天父YAHVAH，要听着人，请拯救他们，让他们要知道我是从哪里来的，因为我真的从你那里来的。亲爱的天父YAHVAH，您就是亚伯拉罕的上帝，以撒、雅各的上帝。为了把所有的话要来到YAHOSHUAH那里，YAHOSHUAH已经成功了拯救你们父子俩，已经差我来的，为了带着你们的话，我真的把你们的话要传给他们，我没有把话要唱起来的，为了让他们要知道父亲的天父啊，拯救他们，拯救那些灵魂的，就像你也要劝告，让他们就听到Elia的话。我已经的让我的生命的变得无价值，我愿意为你的献出我的生命的，请拯救他们。愿你从来的圣灵，为了蒙召所有的人能奔跑过来，要转向他们的脑子，为了回到你那里YAHOSHUAH，到你那里听父YAHVAH，让他们知道我是你所差来的，你有写我的在书上，让他们知道你所被拣选的仆人已经来到，就在海岛，你所拣选的那个海岛就是马达加斯加，让他们知道我已经来了。听父YAHVAH和YAHOSHUAH，正为Elia做见证吧，就是我今天所传扬给他们，请拯救他们，我已经来了，为了照顾他们，然后就率领到你那里。亲爱的天父YAHVAH和YAHOSHUAH，我希望这个话已经交给你们，然后您就叫他们要来到Elia，因为叫他们赶快遇见我YAHOSHUAH，因为Elia已经出国，为了传扬的，为了叫全世界要知道天父亲的天父YAHVAH
非常高兴的，我奉耶和华你的名字做了这一切的祷告，哈利路亚，阿门。我祝福你们我祝你们得到耶和华的祝福。我们下一课教训再见。Destination
bisa ayan-dran fakat mars Anç fiderana fagalazana Anyaya pasia wosha Anç march summer son Edward Citat yumena fata Fatat nivirena leana rana Tuja famudena si famela kirka Pipalina chania danicha Fatal bisa ayan-dran fakat mars Anç fiderana fagalazana Anyaya pasia wosha Anç march summer son Edward Citat yumena fata Nivirena leana rana Tuja famudena si famela kirka Pipalina chania danicha Titi kiana ni wufer mana tunanya wosha Titi kiana wuande na tunenara nya wosha Viata na numitina no witi mano papatisa tonya wosha Titi tata nyuchani ya wosha Ilai tupuna isana jte ilai avunjit ilai rana mapema nataranya woshuwa Lebe lucha isi ajema chabe bunaicha Kati misma tuwacha si mitenis timetsta teraka Sufate wisi na munti ni fanainai Makanu ni fitiavani de la sasana kaje manchiza Ka adonai zaya pipali Adonai nisi chapu YAHOSHUAH ilai pisu na bena piaba Tamnanja zichaja Ni wufe mana tunan YAHOSHUAH Titi kiana wuwane na tunen naran YAHOSHUAH Fiata no numitena no witi mano babati satan YAHOSHUAH Tisi tata nyuchani
97.2 FM Iry fitiavana fahamasinana. Ery fitiavana fahamasinana. Fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra zany e.創造主である偉大なる神やはやはばの力。全能にして真の創造主である偉大なる神やはやはばの力。全能にして真の創造主である偉大なる神やはやはばの力。全能にして真の創造主である偉大なる神やはやはばの力。1. ヤーワ YAHVAH イスラエルの神、そしてエリアの神。2. ここに誰も否定したり無視したりできない具体的な証拠があります。実に彼の言葉に反論できる神は他にいない。3. イスラエル人は神が相続物として与えた土地から追い出されました。なぜなら、そこにいるイスラエル人が神の律法と神の言葉に違反したからです。これはイスラエルの SEFERTORAT と呼ばれるイスラエルの本の中にあるこの偉大な神の言葉です。4. 彼らは1822年にアメリカ人と NATO によって彼らの土地に返還されました。これは、この同じ SEFERTORAT に書かれたイスラエル人の真の神の言葉でもあります。また一つ言葉が成就しました。5. これらのイスラエル人が自分たちの国に戻ったら、羊の群れを守る羊飼いのように守られなければなりません。そして NATO を持つ今日のアメリカ人は、この言葉を実現しています。これは今でも SEFERTORAT に書かれています。別の言葉が完成しました。6. 今日に至るまで、アメリカ人と NATO は他国がイスラエルを攻撃しないように依然としてイスラエルを守っている。それはイスラエルの SEFERTORAT にも書かれています。誰も反論できない言葉がまた一つ完成しました。7. 大きくて強い国であるアメリカ人と NATO は、それが自分たちの中で実現しつつある真の神やはやはばの言葉であることに気づいていません。そして彼らは真の偉大な神の命令を実行します。彼らは意識を持っていません。それは今でも SEFERTORAT という本に書かれています。また一つ言葉が成就しました。8. イスラエル人が真の神や YAHVAH の言葉のためにイスラエルに戻ったとき、それはイスラエルを囲むアラブ諸国に対する地域的混乱を引き起こしました。それは SEFERTORAT に書かれており、いかなる神もそれに対抗することはできません。また一つ言葉が成就しました。9. アメリカ人はこれらすべてに動揺するでしょう。そして私たちはアメリカ人が今日経験している問題を見ることができます。彼らは圧倒されています。アメリカ人は傷つくだろう。それは今でもイスラエルの SEFERTORAT という本に書かれています。もう一つの言葉は、いかなる神も反論することができずに成就した。10. アラブ人はロシアと団結する。これはすでに SEFERTORAT にも書かれています。アラブ人が気づかないうちに別の言葉が実行されました。誰も真の神の言葉に対抗することはできません。この連合の目標はイスラエル人とアメリカ人に対抗することです。結論。言葉は全ての人をその実行に導きます。彼らは圧倒されています。アメリカ人は傷つくだろう。それは今でもイスラエルの SEFERTORAT という本に書かれています。もう一つの言葉は、いかなる神も反論することができずに成就した。10. アラブ人はロシアと団結する。これはすでに SEFERTORAT にも書かれています。アラブ人が気づかないうちに別の言葉が実行されました。誰も真の神の言葉に対抗することはできません。この連合の目標はイスラエル人とアメリカ人に対抗することです。結論。言葉はすべての人をその実行に導きます。11. 西側諸国が引き起こした奴隷制度のあらゆる問題を見て、アフリカはロシアと団結する。SEFERTORAT にもそう書いてあります。ロシアとアフリカが気づかないうちに、また一つの神の言葉が実行されました。誰もこの真の神に対抗することはできません。
12、中国は今日、ロシアを支援し援助することで参加している。中国は決してロシアを非難しない。それは今でも SEFERTORAT の本に書かれています。また一つ言葉が成就しました。私たちは真の神YAHVAH に対抗することはできません。13、今日、私たちはロシアがイスラエルと紛争しているイランのようなアラブ諸国を支援しているのを目にします。ロシアは、それが偉大なる真の神YAHVAHからの言葉であることをロシアが認識することなく、イランを助けるための材料を提供している。それは今でもイスラエルの本、SEFERTORAT に書かれています。また一つ言葉が成就しました。14、現在、ロシア、中国、イランの間には軍事協力が存在する。これはこれらの国間の素晴らしい関係を示しています。それは今でもイスラエルの SEFERTORAT に書かれています。この世界の神には対抗できない言葉がまた一つ成就した。偉大にして強大なる神はYAHVAHです。15、インドも東側諸国の範囲内にあるため関係します。私たちはインドをブリックスの中に見ています。ブリックスはドルで西側諸国と釣り合うことになるでしょう。私たち全員がこの光景をはっきりと見ています。それは今でもイスラエルの SEFERTORAT の本に載っています。また一つ言葉が成就しました。16、東の国であるインドと北の国であるロシアとの間には、依然として良好な外交、経済、軍事関係が存在する。SEFERTORAT の本にも載っています。また一つ言葉が成就しました。17、インドは西側諸国と団結する傾向にあるウクライナとの戦いでロシアを非難したことはない。これは東側諸国がロシアと団結していることを証明している。それはイスラエルの SEFERTORAT の本にも載っています。もう一つの言葉は、いかなる神もそれに対抗することができずに成就した。18、実現する言葉。ロシアは東側諸国をアラブ諸国やアフリカ諸国と団結させ、イスラエルや西側諸国との戦争に導くだろう。これらすべてはすでに始まっており、私たち全員、新聞の情報を追いかけているすべての人々にはそれがはっきりとわかります。現在実施中の SEFERTORAT 本にも掲載されております。誰も、そして神も矛盾することができない、もう一つの言葉が実践されました。19、ロシアとその同盟国は勝利するだろう。SEFERTORAT の本にも、誰も、そして神は対抗できないと書かれています。イスラエルの SEFERTORAT にも書かれています。20、これを見て、誰がこの誠の神に対抗できるでしょうか。これらの言葉はすべて実現し、この地上で実行されるので、それは彼が真実の神であることを意味します。誰も、そして神も彼に逆らうことはできません。これは、真の神がYAHVAH、エリアの神、その使者であることを証明し、示しています。21、これらすべてをあなたに示した後、エリアは、あなたが救われるために、そこにいるこの偉大で真の神と一緒にいるようにあなたに呼びかけます。なぜなら、この真の神がそこにおられるからです。私たちは決して彼に対抗することはできません。なぜなら彼の言葉はすべて達成されるからです。彼が創造したこの地球。ですから、神の言葉はすべて実現することを知っているように、罪人を愛さないこの偉大な神と一緒にいないなら、神のところに来なければ地獄に投げ込まれるだろうということを確信してください。22、それで、エリアはあなたに、すぐに真の神YAHVAHと団結するよう勧めます。なぜなら、神は罪を犯したすべてのもの、偶像、彫像、像を崇拝するすべての者たちを地獄に投げ込むからです。なぜなら、そこにいる偉大な神YAHVAHはすでに宣言されているからです。偽りの神を崇拝する者は皆滅ぼされ、地獄に投げ込まれるであろうということです。23、あなたの魂を救い、
あなたの霊を救われてください。決断は早くしてください。ヤハヤハバのところに来てください。すべてはあなた次第です。24、これらすべての理由から、偉大な神ヤハヤハバの使者である私エルヤが、これらすべての言葉をあなたに伝え、あなたを正しい道に連れ戻し、あなたを偉大な神に戻すためにここにいます。真実の神よ、あなたが神の救いを得て、救われてもう罪を犯さなくなりますように。25、この神、YAHVAH は決して罪を愛さず、偶像に祈る者も、彫像に祈る者も、像に祈る者も愛さない。これらは皆滅ぼされて地獄に投げ込まれるであろう。だからこそ私はあなたを救うためにここにいます。あなたにとってこの偉大な救いを拒否しないでください。大いなる神や YAHVAH の大使、エリア。26、あなたが救われて偉大なる全能の神ヤハヤハバと共にいたいのであれば、エリアよ、私たちと一緒に来て洗礼を受けなさい。そうすればあなたはこの偉大な神ヤハヤハバに誠に結ばれ、その下に入ることができるだろう。人生の終わりまでお守りします。27、YouTube チャンネル YAHVAHYAHOSHUAHTV ジャパニーズ、および YAHOSHUAH ウェブサイトの教えに常に従ってください。WhatsApp 電話、プラス261-32-86-663-98。全能にして真の創造主である偉大なる神ヤハヤハバの力。全能にして真の創造主である偉大なる神ヤハヤハバの力。全能にして真の創造主である偉大なる神ヤハヤハバの力。全能にして真の創造主である偉大なる神ヤハヤハバの力。YAHOSHUAH nanao soroty iainy nanavotsy ty olombelo zay ty liany tambony tany eto ye zay ty liany tambony tany eto ye izay manambara fa tiany izao sanao izay manambara fa tiany izao sanao handova fiaina mandraky izay e YAHOSHUAH nanao soroty iainy nanavotsy ty olombelo zay ty liany tambony tany eto ye zay ty liany tambony tany eto ye izay manambara fa tiany izao sanao izay manambara fa tiany izao sanao handova fiaina mandraky izay e fiainana mandraky izay e rono miany anay fiainana mandraky izay e roho miany anao place d'honneur tsy misy mitovy amine place d'honneur ambarako anao fa tsy misy takan'io fiainana mandraky izay e rono miany anay fiainana mandraky izay e roho miany anao place d'honneur tsy misy mitovy amine place d'honneur ambarako anao fa tsy misy takan'io tsy misy soa mihoatsy izay e fiaina mandraky izay nomenanao tsy misy ndaty nahavitany izay e tsy misy ndaty nahavitany izay YAHOSHUAH raiky avao ro nahavita azy YAHOSHUAH raiky avao ro nahavita azy hanome anao le tsara tsy misy soa mihoatsy izay e fiaina mandraky izay nomenanao tsy misy ndaty nahavitany izay e tsy misy ndaty nahavitany izay YAHOSHUAH raiky avao ro nahavita azy YAHOSHUAH raiky avao ro nahavita azy hanome anao le tsara fiainana mandraky izay e rono miany anay fiainana mandraky izay e roho miany anay
mitovy aminy place d'honneur ambarako anao fa tsy misy takan'io fiainana mandraky izay ehe rono miany anay fiainana mandraky izay ehe roho miany anao place d'honneur tsy misy mitovy aminy place d'honneur ambarako anao fa tsy misy takan'io misaotranao lay zahay YAHOSHUAH fa ny rahanao anay ambassadeuranao isoa samel soindoara nagnambara aminay ny tena marina place d'honneur koa lay ny azonay place d'honneur zaho le mipoerapoera agnilany YAHOSHUAH zaho tsy misy koa tavela place d'honneur zahay le mipoerapoera agnilany YAHOSHUAH zahay tsy misy koa tavela place d'honneur zaho le mipoerapoera agnilany YAHOSHUAH zaho tsy misy koa tavela place d'honneur zahay le mipoerapoera agnilany YAHOSHUAH zahay tsy misy koa tavela place d'honneur zaho le mipoerapoera agnilany YAHOSHUAH rehetra miara-manafana dia atao iary-tsinjakandao ikorana mihetsiketsiky mila mafitsike ndao hitsanganantsika tsy fa tsika rehetra miara-manafana dia atao iary-tsinjakandao ikorana mihetsiketsiky sy ahony afalina fa tsika miara-mifaly mihetsiketsiky sy ahony afalina fa fetebe ny androandroany ka dia to mireo havana dia to midaholo reo namana ndao ankalazany YAHOSHUAH fa tonga ilay katomarsa fety miavaka tsisy ohatrany da mbola eto ambony tany anasana reo olon-drehetra tongava kalazazany fa YAHOSHUAH lay mahery io ny anaino teraina eto fa YAHOSHUAH lay mahery io ny anaino asanatra eto katomarsa ny YAHOSHUAH ataonay mafana lehibe atao mifanjakany YAHOSHUAH 4 mars 2020 fanivoninaitro tsy omeko ny hafa YAHVAH sy YAHOSHUAH fanavitaterana nafy amin'ny faritra rendez-vous 4 mars tongatongava ty atao ankalazany YAHOSHUAH metsiketsika mila mitansy tsika rehetra dia mila mitansy metsiketsika mila mitansy tsika rehetra dia mila mitansy ataonay mafana io ataonay mafana io ataonay mafana io ataonay mangotraky 4 mars mangotraky tsika jiaby mitsinjaky 4 mars mangotraky tsika jiaby mitsinjaky otsy aleo fe mahity tozay tantaraina fa le fetiny YAHOSHUAH io fety miavaka otsy aleo fe mahity tozay tantaraina fa le fetiny YAHOSHUAH io fety miavaka kasa mihafahafa asa misalasala fa tegny raha isika rehefa tonga ato amin'ny YAHOSHUAH kasa mihafahabe asa misalasala fa tegny raha isika rehefa tonga ato amin'ny YAHOSHUAH le Andriamanitra tsara fanafaka fahotana izy zay
katomarsany YAHOSHUAH ataony mafana so YAHOSHUAH ny Andriamanitra yosika sokosy mafana tany safaiky YAHOSHUAH so
saine mahere mahe Tundani ula wana danja mahere mahe Samba chezawe, abu chezawe Samba chezawe, abu chezawe Zale fana zana buta na oshua Eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana fahamasinana hery fitiavana fahamasinana ilay radio tsy manam-paharo tsy manam-paharo tsy manam-paharo YAHVAH YAHOSHUAH TV hery fitiavana fahamasinana hery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any YAHOSHUAH zany e YAHVAH YAHOSHUAH TV hery fitiavana fahamasinana famonjena ho an'ny fanahinao 97.2 FM hery Elia miarahaba manokana ny ramanala YAHVAH Elia ihany koa miarahaba manokana ny YAHOSHUAH alalako ary manona ny hatsarany YAHOSHUAH ho an'ny olona rehetra izay mihaino sy manaraka an'izao fampianarana zao manerana n'izao tontolo izao ny fampianarantsika moa an'io dia mitondra ny lohateny hoe inona no hoe maninona izay moa tena maromarona koa maninona no inona ziady Elia averiko tsara hoe maninona no inona ziady Elia zany hoe ino zany mantony inona anazy hoe marina ve sady izy zany dia tena tsika tsara zany zay dia vality menanao YAHOSHUAH no inona satria namonjy zay aloha tsy diko tsara izy namorona anareo dia izy nanamboatra anareo ilay Andriamanitra inona indrindra tsara zay ino YAHOSHUAH iny no ilay Andriamanitra inona ino ny vavahana sy sankofana zany zay no inona zay fa misy gaga eo amin'ilay teny efa ahoana teresako hoe inona ty ilay inona dia dada YAHVAH izy ny Andriamanitra mpamonjy namorona zao zao ary YAHOSHUAH ilay zany eny izy no inona satria navita ny famonjena anareo ary izy no Andriamanitra ihany koa zanaky ny avy indrindra zany izy hoe maninona no inona ny ambassadeur-ny YAHOSHUAH ziady Elia inona izy satria izy no nirahana tsy diko tsara nirahina hitondra ny tenyny YAHOSHUAH noho izany inona izy fa mpitondra teny tsy hoe Andriamanitra hivavahana ny inona anazy sanane zany tsy izay mihitsy ny Andriamanitra hivavahana dia dada YAHVAH sy YAHOSHUAH fa ziady Elia kosa ny zandriny YAHOSHUAH nirahany YAHOSHUAH sy dada malala YAHVAH mitondra ny teniny dada YAHVAH sy YAHOSHUAH ity ambony tany ety amin'ny planeta terre ety aminareo zany le tena izy zay zany hoe ninona anazy zany hoe maninona nino ny ambassadeur-ny YAHOSHUAH ziady Elia nareo
dia satria nirana izy tondra ny teniny dada malaya YAHVAH YAHOSHUAH malala. Zay zany ny antony inona azy. Fanaporofona avy hatrany, fanaporofona fanirana izy ary zay ny inona azy amin'izay hoe io ilay tena iraka, io ilay misy olo-tena any YAHOSHUAH ety ambonin'ny tany, io ilay misy olo-tena any dada YAHVAH ety ambonin'ny tany. Dia izay izy misy olo-tena any dada YAHVAH sy YAHOSHUAH zay, ilay Andriamanitra Abrahama, tsy ndiko tsara ilay Andriamanitra Abrahama, zay no antony hoe mino anazy satria izy ilay nirana misolo an'ilay Andriamanitra dada YAHVAH izay naniraka anazy makety sy YAHOSHUAH izay naniraka anazy makety. Ahoana ilay teny fanaporofona famarina zany eto hoe Zhyahah Elia zany, ary mila amin'izay ianao mino sy matoky azy. Tsy ndriko mafy amin'izay, mino sy matoky azy fa tena ny rana izy ary tena mitondra ny teny sy miafatra izy voninahitra dada YAHVAH sy YAHOSHUAH. Voalohany indrindra ny teny navoakan'ny YAHOSHUAH, any ny atsika voalohany aloha dia nametraka mihitsy ny YAHOSHUAH ny teny hoe aza manota intsony. Zay zany ilay tena teny mazava be navoakan'ny YAHOSHUAH zay hoe aza manota intsony. Zay teny izay dia mametraka mihitsy ny fa miaraka amin'io Andriamanitra ny Abrahama io, miaraka amin'io Andriamanitra Abrahama io zany dia tena mametraka tsara mihitsy ny ilay teny izy nanao hoe aza manota intsony. Tsy mety intsony zany manota, na le hoe manota noho ny amin'ny tsy fahatanterana dia mibebaka rehefa rapitro hoe Andriamanitra micomprendre an'izany. Dia misy Andriamanitra micomprendre an'izany fa divolo no teny an'izany taminao, ary na iza n'iza ny teny anao an'izany dia divolo no teny anao an'izany, tsy tany ianao mba ho any amin'ny hera. Satria ny teny dada YAHVAH sy YAHOSHUAH dia mametraka mihitsiny fa ho an'ny olona izay minimanota zany ny fiandrasana matahotra sy fahadizerana rehetra, ary avy any amin'ny divolo ny olona mpanota zany. Fakitsika ny Hebreo valy teny men'ireo teny tsy maintsy manota fa olombelona tsy ho lavorary zany. Ko ilay Andriamanitra anao zatra mpiara-miasa amin'ny divolo fa izy manao tsy teny an'izany. Zay ny avy any amin'ny divolo zay, fa ny tenin'ny YAHOSHUAH tsy zany mihitsy. Zao hoe avy rehefa kely ny Hebreo 10:26 dia ny 27. Fa raha minimanota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina dia tsy misy fanatitra noho ny ota intsony. Eo zany ilay olona hoe tsy maintsy manota fa mibebaka rehefa avy eo indray. Hoe Andriamanitra mahafantatra fa tsy lavorary ianao ka mila mibebaka dia mamela foana ny fahotana izy. Tsy nisy Andriamanitra ny teny an'izany. Ilay Andriamanitra Abrahama tsy niteny an'izany fa aza mampandainga an'io Andriamanitra io ianao. Ianao mbola vao hoe mampandainga an'io Andriamanitra io, ary ny mpandainga dia avy any amin'ny divoly. Ary amin'izay ianao tsy miza ny ampandainganao fa tena Andriamanitra Abrahama mihitsy mampandainganao amin'izany teninao izany hoe tsy maintsy manota fa mamindra fo io Andriamanitra io rehefa mibebaka ianao ary miezaka ianao ty hanota intsony. Roa arivo taona avy ianao no niezaka mbola tsy afaka mandrak'izao dia laza avy ianao fa misy Andriamanitra miaraka aminao. Eny Andriamanitra fausse marque no miaraka aminao e. Fa le vrai marque YAHVAH sy YAHOSHUAH Andriamanitra Abrahama tsy miaraka aminao zany fa diso adresy ianao. Eny hoe ilay teniny fa raha minimanota isika io zany ianao io, ianao ilay minimanota io rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina dia tsy misy fanatitra noho ny ota intsony. Fa fiandrasana matahotra zany hoe tsy misy fibebahana azonao atao intsony zany rehefa minimanota, rehefa afaka ianao zany ka minimanota dia misy fibebahana. Mataonao zany mbola manota foana dia Andriamanitra tsy izy miaraka aminao io ary manipy tena ho any amin'ny helo nareo manao an'izany saina zany. Kanefa moa dia nareo menakavy mihitsy dia efa izay nareo. Inio ty teny ty. Fa fiandrasana matahotra, any hoe miandry amin'ny fahatahorana ianao zany ny atezeran'Andriamanitra amin'ny fitsarana. Amely anao ny fitsarana avy any amin'io Andriamanitra marina io, dia ny Andriamanitra Abrahama.
ary fahatezerana mirehitra hatezeranaandriamanitra ny anjoanao, fahatezerana mirehitra zay handany ny fahavalo rehetra kosa, handany anao tena fahatezerana mirehitra handany anao. Zava-dozana e zany, zava-dozana e zany, fahatezerana mirehitra ny mamely anao. Ay, zany hoe aza mba mihinana izay mpitondra fivavahana intsony ianao fa zarotra mpiara-miasa amin'ny devoly daholo izy rehetrarehetra reo. Rehefa ny Andriamanitra Abrahama no tenenina ka tsy YAHVAH no resahanao, zay no anarany, devoly daholo ny ankoatran'izay. Ary tsy YAHOSHUAH ilay zanany, dia devoly daholo ny ankoatran'izay. Ka ny teny taminao hoe tsy maintsy manota sy ny karazana. Ka io ary ny tenin'Andriamanitra io raha mini manota itsika, ka ny dikany hoe tsy maintsy manota dia mini manota ny dikan'izany. Ka ny tenin'ilay YAHOSHUAH kosa dia mazava be ny teny. Jaona toko 9 dia ny mokiny 10 sy ny 11. Jaona 10:11. Jaona 10:11. Ary rehefa nitraka YAHOSHUAH dia hoy izy tamin'ny ravehivavy, izy ireny ravehivavy. Aiza zany ilay olona nepangana ity vehivavy makorelina ity, satria mpijangajanga io vehivavy io zany, vehivavy makorelina izy. Tsy nisy nameloka anao va? Ary hoe ravehivavy taminy, tsy misy tompoko. Dia hoy YAHOSHUAH, izaho koa dia tsy manameloka anao, mandehana aza. Ary amin'izao sisa izao dia aza manota intsony. Hitanareo tsara fa tena mahitsy be ny teny YAHOSHUAH hoe izaho koa tsy manameloka anao sao mba manomboka eto kosa amin'izao ianao niona tamiko izao, aza manota intsony ianao. Zay ny teny'ilay ten'Andriamanitra marina. Ary zay ny ahafantarana an'ilay izay ny rahany. Fa izay ny rahany zany dia manao an'izay teniny izay koa, ary mitazona sy manana an'izay teny izay manana ny hery entina ametrahana izay teny marina izay hoe aza manota intsony. Aleo mafisika dia mandeha mihitsy n'ilay teny ao amin'ny Jaona 5:14. Jaona 5:14. Teny mbola nitsindriany YAHOSHUAH amin'ny olona hiaraka amin'ny rehetrarehetra hoe sy niona taminy. Matoa ianao laza fa niona tamin'ilay Andriamanitra izay tsy izy ka mbola miverina manota foana, dia Andriamanitra tsy izy io niona taminao teo io, ary devoly ilay hitanao hatramin'izay. Izao ny voalaza teny mahitsin'Andriamanitra hoe izay niona tamin'ny rehetra dia nahazo an'ity teny ity hoe aza manota intsony, fandrao anjoanao ny ratsy nohony teo. Ty faharoa ty raha vao mety tena mafy mihitsy. Jaona 5:14. Rehefa afaka izany, hitan'ny YAHOSHUAH fa teo an-kianjan'ny tempoly raha lehilahy. Ka hoy izy taminy, io rehefa sitrany ianao dia aza manota intsony, fandrao anjoanao izay ratsy nohony teo. Ratsy nohony teo ny olona manota indray izy. Ratsy me ratsy foana ny fiainako, jereo ary ny fiainanao zao. Ary aza mampandaingan'io Andriamanitra io fa rehefa nitiny izy hoe ratsy nohony teo ny fiainanao, dia nana mihitsy jereo fa tsy maintsy ratsy nohony teo ny fiainanao. Dia aza manotrana ane tsara foana naiko, tsara foana naiko. Mampandaingan'io Andriamanitra marina io zany ianao. Zany no mbola mahadivoly ianao indray raha mamaly eo anao. Fa raha varianao zany teny zany dia izay ny marika fa divoly ianao. Satria izy ny teny fa manjoanao ny ratsy nohony teo rehefa mbola manoty ianao. Ka raha ianao mamaly hoe izay tsy maninona ka fa mibebaka fotsiny izay dia afaka indray, dia izay ny mahadivoly an'ilay arahanao. Tsy afaka mihitsy ianao e. Zany rehetra zany no mahatonga ny Elia nyteny hoe maninona no inona amin'izay Zhyahah Elia zandrin'ny YAHOSHUAH. Tsy midika ilay Zhyahah satria Elia zao fa be mpangala tahaka indray manerana an'izao tontolo izao. Dia aleo apetrako mihitsy ilay anarako avy any amin'ny lanitra hoe Zhyahah, izay tsy azonareo angalarana satria non propre anazy
dia Elia mantsy ao anatin'ny baiboly dia angalangalarinareo fahatany dia tsy nareo koa ny aly izy. Zany Elia zany nge manana olona amin'ny fahotany ary tsy manoty intsony izay miaraka aminy dia zao ataoko zao. Ary Zhyahah zay. Zhyahah zay. Zhyahah Elia. Zay zany ny teny fa mbola ampiko ndre mandeha farany zay tsika ho hiditra tamin'ilay teny hoe iza no mitondra ny teny io fa dia mandeha any avy an-tany tsika. Iza no mitondra nyity teny toy aza manota intsony ity. Aloha mbola apetrakatsika indray ny teny nambarany YAHOSHUAH ka hatramin'ny ny apôstôly indray any amin'ny Jaona voalohany toko 7 fa ny olona manotany dia sady tsy nahita anazy ny tsy mahalala anazy ka io mpitondra fivavahana anao io nge ka fanoty dia tsy mahafantatra an'Andriamanitra io ny tsy mahalala an'Andriamanitra fa mieritrereta anao. Jaona voalohany toko 7 andiny 5 teny 9 Jaona voalohany 3:5-6. Ary fantatrareo fa izy no naseho anaisitra an'io ary tsy mba misy ota ao aminy dia miaraka amin'ny YAHOSHUAH zany tena tsisy ota ao aminy sady tsy manota intsony izy nitika an'izay. Fa izay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota. Fanao zany izay rehetra miaraka aminy dia mitoetra ao aminy dia tsy manota iny olona iny. Fa tsy kony manota kely dia mibebaka dia mamindra foana Andriamanitra. Dia voly iny namindra foana taminao io fa tsy ny Andriamanitra Abrahama. Tindriko tsara dia voly no namitaka anao mody milaza fa namindra foana taminao fa tsy ny Andriamanitra Abrahama mihitsy. Izay rehetra manota dia tsy nahita na nahalala anazy. Ka ny olona mpanota zany dia tsy nahita anazy ary tsy mahalala anazy. Izany hoe ireo mpitondra fivavahana mpanota rehetrarehetra sy mampanota olona ary milaza fa tsy maintsy mpanota reo tsy nahita an'io Andriamanitra io zany reo naikely azy sady tsy fantany. Fa i Zhyahah Elia kosa izay tena navita nahafaka anareo tamin'ny fahotana tamin'ny nampahafantarako anareo ny YAHOSHUAH dia aty amiko mihitsy ny hery sy ny fahefana hitondrany teny ho amin'ny fanafana anareo amin'ny fahotana profon'izany zao nahafaka anareo tamin'ny fahotana zao Zhyahah Elia ary tena sambatra be izay tonga tamin'izany toeran'izany ary tena afaka izy vonahitra ao an-dadan'ala YAHVAH ary raha irinao izay mandre ahy zao atsarany zao teny zao irinao izay mandre any ny fahasoavam-be amin'izao teny zao dia miantso anao mihitsy ny Zhyahah Elia manarahana amin'izay ianao ataontsika ho any amin'ny YAHOSHUAH hoeto ho any ianao za tena ny raha profon'izany reo vahoaka marobe amanarivony eto ambonin'ny tany izay efa manaraka ny Elia. Ianao sisa ny andrasana aza mihaino ny fanaratsiany avy any amin'ireo mpitondra fivavahana izay miara-miasa amin'ny devoly ireo miteny azy tsy hafa ny akory ny fahotanany na inga sy ny fitakara mbola ataony aminao firy taona ianao izay nampanontany tao foana na sainy nanota foana ampy izay ny fiarahana taminy zao iaraka amin'ny YAHOSHUAH amin'izay akotsy nanena ohatran'izay rehefa lany tiara ianao misy ankehitriny ataony lany ny devoly tany dia mba tonga saina irena amin'izay amin'ny YAHOSHUAH. Ao ilazana fa tena marina Zhyahah Elia ary tokony inoana amin'izay izy fa tena izy no ny rahan'ny YAHOSHUAH efa io teny io mazava ho azy le hoe maninona no inoana ny tenin'ny Elia ary maninona no mino ny Zhyahah Elia mihitsy amin'izay satria izy mihitsy ilay ny rany. Aiza ary no ahitana an'ity teny ity satria io teny io zany no jerevantsika hoe iza no manana an'io dia aiza no ahitana an'io dia iza no tena miaraka amin'io teny io dia iza no tena mitondra an'io teny io dia aleo izay teny izay zany no jerevantsika izay teny izay no arahantsika izay teny izay no arahantsika. Mazava be ny tenin'ny faminaniana fa ny natonga nyity teny tsy hitanareo sady tsy fantatranareo dia olana teo amin'ny zanak'Israely izay nedivan'ny dada YAHVAH YAHOSHUAH ka nataony dada YAHVAH tsy nafantatra azy tsony ary rehefa tsy nafantatra anazy tsony ny zanak'Israely
efa hitsika tsara le hoe tsy misy miantso ny anaranao intsony aleo avetsika kely fotsiny hitoko izany dininy hoe tsisy miantso ny anaranao akory na mahalalanao araka ny bokin'ny Isaia zany no vakitsika Isaia toko 4:20 Isaia 64 filma izy 64:6 aleo vaketsy amin'ny 5 64:5-6 fa samy efa tahaka ny olona maloto izay rehetrarehetra Israely io ary tahaka ny lamba mioson-drano ny fahamarinana rehetrarehetra malazo tahaka ny raviny izay rehetra ary ny elokanay dia mipoaka anay tahaka ny rivotra eo dia olona zanak'Israely tena manao ny tsy mety sady tena tanteraka inona ny vokatra an'izay tsy misy miantso ny anaranao intsony na mifohy fikitra aminao fa efa nanafina ny tavanao taminay ianao ka nandevona anay noho ny amin'ny elokanay nafeny dada YAHVAH tamin'ny Israela mihitsy ny narafany ny momba azy tsy nafantatra azy tony zanak'Israely izay natonga an'ilay teny hoe tsy misy niantso ny anaranao nanomboka teo dia tsisy nafantatra tsony ny anaran'ny dada malala YAHVAH vokatra n'izany zavatra nataony zanak'Israely izany ka tezitra mafy izy dia nataony tsisy nafantatra anazy tsony tontolo izao miainga tamin'ny Israely any teo nanomboka amin'izay ilay anarany diso be dia be Jehovah, Allah, Buddha, Shiva, Brahma, Vishnu, Ganesy sy ny maro samihafa izay natsory olombelona samy miantso ny azy daholo ary lasa mpanota daholo mihitsy ny hafarany tena mpanota mihitsy sasany moa manambady 5 nefa 20 mihitsy arany sasany nefa ny tenin'ilay mpaminany farany ilay zanaky ny avindrindra teo YAHOSHUAH ny teny hoe lehilahy ray manambady vehivavy ray vehivavy ray manambady lehilahy ray nefa ny sasany moa dia tena misy amanjatony ary ny sasany vadiny zava-toza natambo daholo zany tena fanoherana novaina fotsiny izao ny anaran'ilay Andriamanitra Abrahama YAHVAH no anaratra dia novainy sasany zavatra fa mariky ny mampanotanao anie zany no mampanotanao ary tsisy daholo izay miaraka aminao tsisy izy ny Andriamanitra nareo any toezatsika ary teteny ny mpanotanareo tonga ilay tena Andriamanitra dia nampafantatra izy ao amin'ny bokin'ny Isaia 4:20 fa tena ho avy ny fotoana ahafantatra ny eo anarany eo amin'izay ny olona tsy ny zanak'Israely intsony ko izy ary rehefa nialan'Andriamanitra fa tena hafa firenena no ahafantatra anazy tsy Israelianina intsony zany fa hafa firenena Isaia 4:20 manao programa dada YAHVAH zany fa misy ahafantatra anazy amin'izay Isaia 52:6 Isaia 52:6 koa ny oloko dia mahalala ny anarako eny amin'izany andro izany dia ho fantany fa izany no miteny hoe ity aho misy olona zany dia tena hafantatra ny anaran'ny dada YAHVAH ary tena hiteny amin'ny mihitsy ny dada YAHVAH hoe ity aho ho fantatra indray zany dada YAHVAH ny dikan'izay misy alalana azy indray fa raha ny Israelianina izay niaraka taminy efa tsy nahafantatra azy tsony nge ny vily anaran'ilay Adonay iny ny tompo ny fibedesany sy ny fisarahany dada YAHVAH tamin'ny Israelianina no natomba ny zareo tsy sany antso ilay anarana intsony ka no naovany anarana hoe Adonay satria ny tena marina moa tena maty mihitsy ny zareo na niantso an'io dia dia maty afarany dia tsy niantso an'io anarana intsony izy ka nataony hoe Adonay izay nangalariny rehetrarehetra tahaka indray taty aoriana izay Adonay izay ka natany hoe ny tompo hitanareo tsara fa miantsoantso ny tompo daholo rehetrarehetra vokatry ny adalany sy ny adin'ny zanak'Israely io izay niady tamin'ny Andriamanitra io ary ny sarany io Andriamanitra io ka tsy nahafantatra ilay Andriamanitra intsony izy mandraka androany zava-doza mandraka androany mihitsy satria raha nahafantatra izy niaraka niantso anah hoe
YAHVAH sy YAHOSHUAH dia afaka fahotana tahaka an'izay miaraka amin'ny Elia. Izy nga mety minan'io teny io izy raha manompa an'io teny io rehefa hitany raha iny tsy vakiny lo mihitsy le izy. Zany no proof fa lozan'Andriamanitra tanteraka satria ny tanjon'io Andriamanitra io dia afaka mifahotana miaraka aminy. Ko maninona tsy izay ny tadiavina. Io izy io hitanao io. Ko maninona zany tsy atonony fa le miavinariny mieritreritra fa Israeliana hoe miaraka amin'ny Andriamanitra. Mahampimebe mihitsy. Raha miaraka aminareo Andriamanitra dia afaka tamin'ny fahotanareo. Fa mazava ny teny Andriamanitra hoe Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Isaïas 59:1-2. Isaïas 59:1-2. Endro amin'ny tanany avatsy koa fa mavonjy ary ny sofiny tsy ladalövana fa mary. Fa ny heliko areo ny efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo dia tsy mihaino izy. Isaïas 59:1-2 dia mazava tsara izay nivakiky teo izay hoe tena tsy afaka amin'ny fahotana ny olona anankiray dia tsy mihaino an'io mihitsy ny Andriamanitra. Ny Andriamanitra Abrahama tsy mihaino an'io efa tsy afaka amin'ny fahotana ianao. Ka izay zany milaza fa tena ny alalan'Andriamanitra ny zanak'Israely. Tsy maintsy hiverina io dada YAHVAH io. Io ny teniny ara fa misy olona fantatra anazy izy fahalalana amin'izay io izy ny oloko. Dia ny ahafantarana azy fa hitenenany hoe ity aho. Hitenenany hoe ity aho izay olona izay. Aiza zany ny ahitana an'ity indisy ity. Fa ny indisy ny olona fantatra anazy dia izay hitenenany hoe ity aho. Vokaroantsika zany io hiteny hoe ity aho io. Aiza ny ahitana izay teny ity aho izay. Dia mambandray ny Isaïas 50 Isaïas film zany 65. Isaïas 65 1-2. Ho jerevantsika ilay indisy ny tenin'Andriamanitra hoe aiza ilay ahitana an'io ity aho io. Isaïas 65:1 no vakiantsika zany. Isaïas 65:1 le izy. Notadiavin'izay tsy naniry aho ary hitan'izay tsy nitady. Hoy izao tamin'ny firenena izay tsy nantsoina tamin'ny anarako. Ity aho. Ity aho. Misy firenena zany ivoan'le teny hoe ity aho, ity aho. Ary io firenena io nefany mbola tsy nantsoina tao mihitsy ny anarako izy dada YAHVAH. Mazava zany fa tsy Israeliana le izy. Ilay ahafantatra an'ilay anarana. Le azo an'ilay teny hoe ity aho, ity aho. Satria ny Israeliana efa nantsoina tao amin'ny tanin'ny Israel ny anaran'ny dada YAHVAH. Fa rehefa tany etsoina n'io anarana io zany dia izy. Fa ilay toerana izay entsoina azy dia mbola tsy nantsoina tao ny anarana. Mazava zany fa tsy ao Israel ilay toerana satria efa nantsoina tao Israel ny anaran'ny dada YAHVAH. Dia tsy ao Israel zany le izy. Miala aloha zany izay Israel fa tsy izy. Baibay Israel fa tsy anareo ilay anarana ary tsy mahafantatra an'io nareo ary tsy mety makany anareo anarana io. Efa nakaty amin'ny hafa-firenena izy. Mba hamonjena indray ny hafa-firenena. Ingany ianao izay maheno an'ity fampianarana ity anatina ny Elia amin'izay ianao. Minoa ny Elia amin'izay fa ziadia Elia ilay nirahana hamonjy anareo. Izao hitanareo izao izy eo amin'ny tele io amin'ny internet ny tele any ary ny feo ninareo amin'ny radio. Izao izany teny izao. Aiza ary ny ahitana anazy ary eto amin'ity planeta Terre ity. Satria efa tsy an'ny Israel zany ny voan'io anarana io ary tsy any ny afantarana anazy fa any amin'ny toeran-kafa. Aiza ny ahitana an'io. Zao tsika miverina amin'ny teny YAHOSHUAH indray satria YAHOSHUAH no afantarantsika ny marina. Dia izao no tenen'i YAHOSHUAH hoe haitsika tsara ilay tenin'Andriamanitra hoe mpaminany Israeliana nareo. Any amin'ny tenin'ny mpaminany zany no enotsika indray. Zao tsika hiditra indray aloha amin'ny tenin'ny dadabe Mosesy. Deutéronomia 18:15. Hoe tenin'ny mpaminany no arahanareo. Deutéronomia 18:15. Dia izao ny voalaza ato zany efa vakitsika voninahitsy dada YAHVAH YAHOSHUAH. Mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny rahalahinao tahaka no hatsangany avy Andriamanitra ao anao. Izy no henonareo. Zany hoe mpaminany Israeliana zany no henona.
Ka itsika mahafantatra tsara fa YAHOSHUAH dia mpaminany Israely ihany, mpaminany lehibe tao Israely izy. Dia andao raha afaka itsika ny afatry YAHOSHUAH tany amin'ny mpaminaniny, tany amin'ny mpianany zany. Dia ny mpianany moa izy atao hoe Ioanana na Jaona apôstôly. Zay dia afaka itsika raha ny tenin'ny YAHOSHUAH nalefa any amin'ny mpaminany, teny YAHOSHUAH mpaminana nalefa tany amin'ny mpianatra zany izy nanoratra ny momba azy. Dia izao ny voalazan'ny tenin'ny bokin'ny mpaminany YAHOSHUAH araka ny nambarany apôstôly Jaona izay mpianany. Apocalypse 19 19:10. Apocalypse 19:10. Apocalypse 19:10. Ny tapany farany indrindra fa ny filazanany YAHOSHUAH no fanany faminaniana. Zany hoe ilay mpaminany Israeliana inoana zany a dia izay mitory any YAHOSHUAH rery ihany. Andray zany no mitondra n'ity mpaminaniana ity. Maka ny tenin'ny YAHOSHUAH zany dia nampitahanina ka any amin'ny mpianatra, izay ilay mpianatra nahita ny voninantany amin'ny lanitry ny lanitra dia Jaona apôstôly zany. Dia nanao fanambarana mihitsy ny YAHOSHUAH hoe fa ny olona manana ny faminaniana, ny fanahy ny faminaniana dia izay mitory any YAHOSHUAH. Dia ataontsika zany hijery izy ilay mitory any YAHOSHUAH ato amin'ity planeta Terre ity. Ahoana ny ahafantarana an'izay YAHOSHUAH zay? Dia ny ahafantarana azy mazava ho azy fa dia izy manala ny fahotana aloha ny voalohany indrindra, efa nresantsika tarehin'ny voalohany izy. Ary ny faharoa dia nitondra fiainana mandrakizay io YAHOSHUAH io amin'ny alalan'ny fitoriana ny anarany. Zay ny ahafantarana azy. Ty ndray zany ny indisy manaraka ty hoe mitory ny fiainana mandrakizay zany YAHOSHUAH zany amin'ny alalan'ny anarany. Ka iza tamin'ny olombelona teto ambony tany no nitory an'ilay anarana ka nahazo fiainana mandrakizay ny olona. Dikan'izay fiainana mandrakizay zay zany dia nisy fampianarana netiny teo ka afaka amin'ny fahotana ny olona. Dikan'izay eny atao hoe fiainana mandrakizay. Ndao raha vakitsika raha ny tenin'ny YAHOSHUAH araka ny bokin'ny Apocalypse satria bokin'ny Jaona moa azafady indrindra. Jaona 7:20 andininy fahatelo. Fa ny misy fiainana mandrakizay tadiavintsika an'izay zany aloha eto aloha. Indisana ka indray ty fiainana mandrakizay no jerevantsika. Fa ao amin'ny fiainana mandrakizay io no mitory ny anarana. Ao anatin'ny anarana no ivoan'ny fiainana mandrakizay. Ao anatin'ny fiainana mandrakizay dia mivoaka avy eo amin'ny anarana. Eny no jerevantsika eto indray zany ty. Raha mazava ho azy fa fiainana mandrakizay zany mbola afaka amin'ny fahotana zany. Ka iza no mitory an'ilay fanafana fahotana? Iza no mitory an'ilay anarana manafaka amin'ny fahotana eto amin'ity planeta Terre ity? Dia ho tsindrintsika indray izay. Ary manahoana sy manahoana natongavan'ilay teny izay izao rahantsika izao. Jaona 17:3. Jaona 17:3 ty indray zany indisy manaraka ty. Ary izao no fiainana mandrakizay. Dia ny mahafantatra anao izay Andriamanitra tokana sady marina sy YAHOSHUAH ilay voaositra izay efa nirahanao. Ty indray zany misy fiainana mandrakizay hojerevantsika ty. Fa ity fiainana mandrakizay ty izao indray ny azonana azy ny fahafantarana anao izy Dada YAHVAH sy YAHOSHUAH izay nirahanao. Fa tsy misy nafafantatra ny Dada YAHVAH sy YAHOSHUAH izay nahafaka olona fahotana teto amin'ity planeta Terre ity. Afa-tsy Elia rery ihany. Elia rery ihany navita zay sady nanao an'izay. Hopolifotsika ali satria dia ny rahantsika mety io zany nanao hoe YAHVAH sy YAHOSHUAH. Ny Andriamanitra Abrahama dia Dada YAHVAH ilay dada, YAHOSHUAH ilay zanany. Ary izay nanaraka anazy miaraka afaka amin'ny fahotana daholo. Rehefa afaka amin'ny fahotana tena tsy mahay manao ratsy intsony ary tsy manota intsony. Tena afaka e. Tamin'ny alalan'iny nefa nahafantarana an'izany anarana zany ka lasa nahazoana fiainana mandrakizay, lasa nahafantatra ny Dada YAHVAH. Satria izay manko ilay objectif hoe mahafantatra ny Dada YAHVAH. Dia tamin'ny alalan'iny dia hoe io anaran'io dia mitondra fiainana mandrakizay. Aiza ny ahafantarana ny anarana ity nefany? Ity fiainana mandrakizay ity nefany indisy nomeny soratra masina anankiray indray. Indray misy indisy anankiray dia ny fampianaran'ny YAHOSHUAH.
Nefa kitsika fampianaran'ny Yahoshua John toko faharoa ambin'ny folo John 12 49-50 ity le fiainana mandrakizay hitantsika teo indisy zany zao ny fiainana mandrakizay indray ary ny fiainana mandrakizay dia mamoaka ny anaran'ny Yahoshua hitantsika teo zao ny fiainana mandrakizay dia mahafantatra anao mamoaka fiainana mandrakizay zany fahafantarana ny anarana eto indray tsika hijery fa ny mamoaka fiainana mandrakizay koa dia ny fampianaran'ny Yahoshua John 12 49-50 satria zao tsy ny teny ho ahy fandraisana ny irakay izy no nandidy ahy izay ho lazaiko sy izay ho toriko ary fantatry fa fiainana mandrakizay ny didiny io indray ny fiainana mandrakizay fa miverina ny didiny Yahoshua zany be didy avy any amin'ny ray ity ndray manome ny fiainana mandrakizay koa izay lazaiko dia lazaiko araka izay lazay indray tamiko izany hoe ilay anarana mitondra fiainana mandrakizay ny didiny Yahoshua koa mitondra fiainana mandrakizay izany hoe io anaran'ny Yahoshua io zany dia hivoaka avy any amin'ny lalànan'ny Yahoshua hivoaka avy any amin'ny didiny Yahoshua ary any amin'ny didiny Yahoshua zany ny voan'io anarana io any amin'ny lalànan'ny Yahoshua zany ny voan'io anarana io ary rehefa mivoaka zany io anarana io afaka mifahotana ny olona dia izay dia voalaza ny mpaminany rehetrarehetra hoe mpaminany Israeliana ny anona ary tonga tika hatramin'ny ziady a Elia zany faminaniana zany dia nipankatỳ amin'ny ziady a Elia zany ny porofo mampinany lehibe ny ziady a Elia zandrin'ny Yahoshua satria nafaka olona tamin'ny fahotana sady zandrin'ny Yahoshua moa tena goavana indrindra zany mpaminany zany moa kety amin'ireo ty ambony tany zany fa ny lantilany tany zatra tsy misy any zany fa zay tena zandrin'ny Yahoshua mitondra ny teny ny rahany mihitsiny reo porofo lehibe mihinan'ireo zao voaka ny teny io ary zany fa ilay anarana zany dia hivoaka ary amin'ny lalàna zany satria fiainana mandrakizay ilay izy aiza ary ty lalànan'ny Yahoshua ty ny hivoaka satria ato amin'ny lalàna ny hivoaka ilay anarana aiza ny hivoaka ty lalàna ity ianao jerevantsika indray soatra masina araka ny boky ny soatra masina ihany Isaia 42 aiza ny hivoaka ary io lalàna io Isaia 42:1 Isaia 42:1 dia ny 4 ny mamaritra an'izay hoe aty no hitanao ny lalàna io eto isika zany dia hita avy hatrany fa lalàna io zany hivoaka any amin'ny toerana anankiray izay atao hoe nosy le izy paty kontinanta atao hoe any Afrika ny hivoaka ilay teny na any Amerika na any Aostralia na any Japon nosy izy fa izy moa tsy tany na any Brésil na any Portugal na any France na ny Angleterre na tsy haiko izay anaovanareo anazy fa any amin'ny nosy ny voan'io lalàna io dia Madagascar satria zany Elia zany dia taty Madagascar tokoa izy ny tonga ary nitondra zao teny zao Isaia 42:1 dia ny 4 ino ny mpanompo izay tantanako ilay voafidiko sady sitraky ny foko napetrako tao aminy fanahiko mpamoaka fitsipika ho an'ny jentilisa izy 4 tsy horeraka na ho kivo izy mandra-panory ny rariny amin'ny tany ary ny nosy iandry ny lalàny zafanjindritra eto zany dia mazava be mihitsiny fa misy mpanompo ity mpanompo ity dia tantanan'io Andriamanitra ny Abrahama io zany sady voafidiny ary sitraky ny fony zany fantany tsara zany ty mpanompo voafidiny ity sady tantanana io zany hoe tsy mandeha io zany fa tantanana voafidy io tena ny fidiny tao anatin'ny rehetrarehetra ary tany amin'ny lantilanta no ny fidianana anazy fa tsy avy aty ary sitraky ny fony satria tsy avy aty an-tany ny fifidianana fa raha olona tety dia mpanototra anareo ihany fa avy any amin'ny lantilanta no ny fidiana lasa tsy mpanota izay miaraka amin'ny mazava ho azy napetrako tao any ny fanahiko fa olona voafidy tokoa moa ary sitraky ny fony zany tena mety be aminy tena metrahana ny fanahiny ary rehefa nametrahana ny fanahiny ty mpanompo voafidy dia mazava ho azy fa Elia zany resana zany dia inona ny zavatra hitranga hamoaka fitsipika ho an'ny jentilisa izy
ary amoaka ny tena rariny tokoa. Ka ny rariny moa itsika tsara fa ny tribonaly ange no misy ny rariny. Any mivoaka ny rariny, atao hoe rariny zany dia justice. Eny mahatonga anazy atao hoe ministère de justice, lalàna no mipetraka any amin'izany resaka rariny zany. Any mamoaka lalàna zany ny dikan'izay. Ary izay mihitsy ny Zhyahah Elia namoaka lalàna mitondra ny rariny amin'ity tany ity, ahatonga ny olona ho lasa olom-baovao, ho tsy mpanota intsony. Nataony Elia daholo zany zavatra zany. Zay dia tena mitondra fitsipika tokoa za araka ny teny hitanareo ao amin'ny andininy faefatra amin'izay. Aiza ny voan'ity rariny ity dia ity lalàna ity, ity fitsipika ity, tsy ho reraka nao kivy izy ao amin'ny andininy faefatra, Isaia 42:4. Tsy ho reraka nao kivy izy mandra-panory ny rariny amin'ny tany, ary ny nosy andry ny lalàny. Any amin'ny nosy zany ilay rariny no hivoaka, any amin'ny nosy zany ilay lalàna no hivoaka, any amin'ny nosy zany ilay fitsipika no mivoaka. Dia mivoaka moa izy efa nomboka tany amin'ny taona 1984 nankalaza ny 40e année zany Elia teo tamin'ny torina zany fahatarana dia ny lalàna ny YAHOSHUAH zany, natonga ny olona tsy nanao ratsy tafaraka taminy. Tena hitanareo maso izy zao ankehitriny. Tena hita ny famonjena hitan'ny YAHOSHUAH, ary tanteraka ny fanavotana ankehitriny hoentin'ny Elia no ny rana ankehitriny. Tonga aty amin'ny nosy izy, nosy Madagascar. Ho anareo rehetra izay avy any amin'ny kontinanta, aza misandoka fa tsy avy any aminareo ilay Elia. Tsy avy any amin'ny kontinanta zany Elia zany fa avy any amin'ny nosy izy. Ary Madagascar ilay nosy voafidy eo mahafantatra anazy io. Ianareo rehetra izay milaza fa mahafantatra ny YAHOSHUAH io any amin'ny kontinanta daholo ianareo. Hita zany ny Afrique du Sud, ireo zany amin'ny faritra any amin'ny BDP any amin'ny faritra BDP any. Mahay mainty fitenena ianareo, samy mamoromorona ny YAHOSHUAH nareo any nareo. Tsy avy any amin'ny kontinanta mihitsy ny teny io fa avy etikatra nosy. Ary ny nosy ny voany zany teny zany dia Madagascar, ary ny anaran'izany lehilahy fidian'Andriamanitra zany izay avy any amin'ny lanitra fa tsy avy ety aminareo dia Zhyahah Elia. Ary raha izy no mpanota dia mpanota daholo izay miaraka aminy. Fa matoa izy tsy mpanota, matoa izy afaka daholo tamin'ny fahotana tsy mahay manota intsony izay miaraka aminy. Io lehilahy io mihitsy tsy mahay manota intsony dia Zhyahah Elia izay miresaka aminareo ankehitriny. Ka tsy mahay manota ny tsisy fahotana, tsy afaka hidirana fahotana ary tsy mety hipetrahana fahotana, fa tena mandrava sy mpanapodika ny fahavalo divoly izay mampanota. Zany divoly zany ny farafara tampony mangovotra sy miroro eo anoloanan'io olona io. Tsy mazaka mahita an'io sy maheno anaran'io zany divoly zany. Raha tsy zany ve izy manao kasiparana ny fomba rehetra izay anaovany ihany mba hanakanana ny tenin'ny Zhyahah Elia, fa tsy azo sakanana zany Zhyahah Elia zany. Raha maina izay manakana an'izany ary mihezako fotsiny, tsy voasakana zany Zhyahah Elia zany. Sady tsy voasakana tsy azo sakany rivotra, tsy azo sakanana, fa mandeha foana iny amin'izay andehanany any hainitra ambony io. Fa tahaka ny tsy aizareo manakana any koa ny tsy aizareo manakana any Elia. Tsy mbola nisy olona vita nanakana rivotra, rivotra daholo io ambony lohanao, sakananao amin'iny nareo rivotra ambony. Tsy azo sakanana izy mandeha foana amin'izay tiany andehanana, ary misy anazy foana n'aiza n'aiza, tsy azo sakanana izy. Nefa ny ary Elia mbola lehibe lavitra noho ny rivotra eritreretinao. Fa ny anjela raha natao ohatra tahaka ny rivotra izy, fa Elia tena iraka ny avo indrindra, iraka ny dadamala YAHVAH, ary iraka ny YAHOSHUAH. Fa tena farany amin'izay ary averiko ilay teny, maninona no inona Zhyahah Elia? Inona Zhyahah Elia satria izy ilay tena ny rahana, izy ilay vao iraka aty amin'ny nosy, ary efa mitety an'izao tontolo izao amin'izao retenenako izao, mampafantatra ny olona ny tenin'ny YAHOSHUAH sy ny famarina rehetra. Io ilay lehilahin'Andriamanitra nitadiavinareo ry Israelianina, fa tsy ninonareo moa, nofononareo zany YAHOSHUAH zany. Io zandriny io. Io ny lehilahin'Andriamanitra io. Ho anareo rehetra izay mitady an'ilay lehilahin'Andriamanitra izay hamonjy anareo, io izy hitanareo amin'ny sary io. Za izay miteny aminareo zany. Ozany ianao ohatra mitondra ny teniny, mitory ny tenanao. Za tsy mitory ny tenako fa manambara anahy daholo na ny dadako, ary YAHOSHUAH, ary za koa mazava ho azy. Samy manambara anahy na ny dadako YAHVAH na YAHOSHUAH, ary tsy manambara ny amin'ny tenako aho fa zareo no mibaiko hoe teneninao ty dia miteny avy any aminy miteny. Mba ho fantatrareo fa tonga ilay iraka ilay hoe ny nosy andry ny lalàny. Efa ity Elia ty, efa ty amin'ny nosy za ty, na aiza mihaino anazy eo any aminay.
miendry mahita ny lozaka mery dia dala mandrosoka vo. Ny fanahy rehetra izay teo vonjena izay mikikika famonjena amin'ny Yahoshua, ty Elia hitondranareo any aminay ho any amin'ny Yahoshua. Hoentiko any atratran'ny Yahoshua nareo. Aoka ine iaino ny Elia daholo nareo rehetrarehetra na vahiny nareo na iza na iza. Tsy misy idirana ntsony te vazaha na gasy na iza fa rehefa fananona antsony Yahoshua dia andao daholo iaraka amin'ny Elia. Nantsony Yahoshua ho any amin'ny lanitra ny lanitra izay niviko. Andao iaraka amin'ny Elia fa ty za ty sy rehetra niaraka tampoka dia afaka mifahotana tsy mahay manota intsony. Miantso nareo Elia. Ity ilay nitadiavinareo tsy niandrasanareo. Yahoshua tsy ho avy ety raha tsy efa tonga ny famaranana. Fa izany no ny raha nomelohana azy. Dao anatina amin'izay nareo rehetrarehetra. Fa ity ilay ny rahana ilay nanatanteraka ny Isia 42:4 hoe minosy andro ny lalàna. Ty Elia. Omeko anareo ny fanaporofona Jereo izy io. Tany mihaino. Fitiavana anareo matoa tonga ity izay. Hamonjy anareo hitodika ho any amin'ny Yahoshua. Ilay naniraka anahy. Dia niteniko fa dia mirary so tsika rehetrarehetra hitodika any amin'ny Yahoshua, any amin'ny dadamala YAHVAH, ary anaraka ny Elia amin'izay nareo. Fa Elia sy Yahoshua dia anankiray ihany zany. Zandry ny Yahoshua Elia. Tsy avy ety aminareo ety tany fa raha zany mbola mpanota daholo nareo. Fa Elia avy any amin'ny lanitra ny lanitra, mpanompo voafidy izy. Mpanompo ny fidiany Yahoshua mba hitondra ny fahamasinana indray. Maverina amin'ny tany ity satria hikadina mipary. Ny farana ny tenin'ny Elia. Tongava daholo ry fanahy voafidy. Miasakazà daholo nareo aza misy mijanona ny tompo. Mazava dia mazava ny teny meko anareo. Tonga Elia hamonjy anareo. Zhyahah Elia. YAHVAH Elia. Izay zao tonga eto aminareo zao. Irany dada YAHVAH. Irany Yahoshua. Hivavaka isika ho famaranana ny teny. Voninahitra ho anao dada YAHVAH. Voninahitra ho anao Yahoshua malala. Fara-tampony tiako mihitsy nareo mianatra. Vonjeo dada malalako. YAHVAH izay rehetra olona mandeha an'izao teny izao. Ataovy mahafantatra ny amin'ny viko izy. Fa za tena avy any aminao, dada mala YAHVAH. Ianao ilay Andriamanitra Abraham, ary Andriamanitra Isaka sy Jakoba ihany koa ianao. Fa hitondrana ny teny ao amin'ny Yahoshua natonga ny rehetrarehetra. Yahoshua ny famonjena. Ary efa naniraka nareo mianaka mba hitondrazako ny teninareo. Tena nampitaiko ny teny. Vonjeo ny olona dada mala YAHVAH. Vonjeo ilay fanazy mikikika miantso anao Yahoshua. Ataovy mandre ny tenin'ny Elia izy. Tena efa manao ny haiko tsy ho zavatra ho anao. Ary tena mahafoy ny haiko za ho anao. Yahoshua, mba hamaliko ny raha anao. Vonjeo ny olona mba hitodika ho any aminao amin'izay. Aoka ny fanahy masina avy any aminao. Iantso ny olona rehetrarehetra. Tena hiazakazaka daholo ny tsy ariady. Ampiverina ny sain'ny olona rehetrarehetra. Hitodika ho any aminao Yahoshua, dada mala YAHVAH. Atao fantatra izy rehetra amin'izay fa iza ilay ny raha anao. Ilay nisoratanao anatin'ny boky ihany koa. Izay efa nambarako teo rehetrarehetra teo rehetra. Atao fantany fa efa tonga ilay mpanompo ny fidinao. Any amin'ny nosy voafidy izy. Madagascar ilay nosy ny fidinao. Sokafa ny sainy mba hafantatra izy rehetra. Efa tonga za ilay ny raha anao. Dada YAHVAH sy Yahoshua. Amariny ny tenin'ny Elia rehetrarehetra. Teny omeko tamity amin'io ity. Vonjeo ny olona efa tonga eto. Hikarakara sy kolokolo azy. Hoentiko any aminareo mianaka. Dada YAHVAH malalako sy Yahoshua malalako. Matoka fa tena efa eo anatinareo mianaka zany teny zany. Ho ato anareo miazakazaka anatona ny Elia amin'izay ny olona. Satria nareo sisany mahavita miantso an'ireny. Satria fa izay mihitsy ny fotoanany. Tao mahita ainginy izy rehetrarehetra Yahoshua. Efa mandeha Elia ampiky an'izao tontolo izao. Ho fantatry izao tontolo izao efa fa mandeha ny fahazavana mba ho hitany. Dado, voninahitra no mandrakizay. Dada mala YAHVAH. Toera betsaka dada. Amin'ny anaran'i Yahoshua no aokan'izany vavaka eto tany. Halleluia. Amen.
dia mirahara sotiketa samy tehino soa ao amin'ny fitohizan'ny fampianaran'ny rea amin'ny manao dia no matory asa. Di malalimpa natuluni ajamineni sarupi di lo
Yarai fali siarandia. Yarai fali siarandia. Akala sanka tumarsa, we. Katumarsa, we. We. They won't fit in Akala Zankatumas. They won't fit in Washua. They won't fit in Washua. Akala Zankatumas. Akala Zankatumas. Katumarsa, we. Katumarsa, we. We. Katumarsa, we. Katumarsa, we. Yawoshua zonu teraina. Yawoshua wakala zaina. Katumarsa, we. Katumarsa, we. We. Pele Washua, Yarai Fali, Sikatiabi, Katumarsa, we. Katumarsa, we. Yawoshua zon tu confetti, Madisum faler solimit, Katumarsa, we. Katumarsa, we. We. Katumarsa, we. Katumarsa, we. Yawoshua zonu teraina. Yawoshua wakala zaina. Katumarsa, we. Katumarsa, we. We. Nenarane Yahoshua tafaverina izy ankehitriny valy zahay ambassador Yahoshua Samuel sans Edouard izy le iraka avegny ambony tondra teny fampianarany Yahoshua notoriny maneran'izao tontolo izao mamonjena atsika eto ambony tany Madagascar nosy voafiry nivoahany fampianarany fitsipika ho antsika tsy intilise Taona lasy izay tsy hita ny anarany Yahoshua tafaverina izy ankehitriny valy zahay ambassador Yahoshua Samuel sans Edouard izy le iraka avegny ambony tondra teny fampianarany Yahoshua notoriny maneran'izao tontolo izao mamonjena atsika eto ambony tany Madagascar nosy voafiry nivoahany fampianarany fitsipika ho antsika tsy intilise Falifali mankalazany Yahoshua fa vety be katy
maro zay tiany e navegna atsimo navegna avaratra nahandrefagna anatsinanana tonga magnatrika fetibe iany YAHOSHUAH e YAHOSHUAH zegny tsy magnavakely ninino karazanao izy foanao tonga magnatrika tandô ifaly olo jiaby tsy misy diso anjary mahazo fifaliagna amy terananjy amizao 4 mars fetibe iany YAHOSHUAH e Mantra mifalifaly mankalaza ny YAHOSHUAH fa fetibe 4 mars tiany e navegna atsimo navegna avaratra nahandrefagna anatsinanana tonga magnatrika fetibe iany YAHOSHUAH e YAHOSHUAH zegny tsy magnavakely ninino karazanao izy foanao tonga magnatrika tandô ifaly olo jiaby tsy misy diso anjary mahazo fifaliagna amy terananjy amizao 4 mars fetibe iany YAHOSHUAH e
मूर्तियों, प्रतिमाओं, छवियों की प्रार्थना न करें, वे झूठे देवता हैं। मूर्तियों, प्रतिमाओं, छवियों की प्रार्थना न करें, वे झूठे देवता हैं। मूर्तियों, प्रतिमाओं, छवियों की प्रार्थना न करें, वे झूठे देवता हैं। मूर्तियों, प्रतिमाओं, छवियों की प्रार्थना न करें, वे झूठे देवता हैं। एक महान ईश्वर याहवाह ने स्वर्ग के स्वर्ग में कई दिव्य प्राणियों का निर्माण किया। उनमें देवदूत भी शामिल हैं। 2 ऐसे स्वर्गदूतों के समूह हैं जिन्होंने महान ईश्वर याहवाह के विरुद्ध विद्रोह किया। 3 जैसे ही महान ईश्वर ने ये देखा, उसने उन्हें याहवाह द्वारा बनाए गए स्वर्ग से बाहर भेजने का निर्णय लिया। 4 प्रभु यहोवा ने विद्रोही दूतों को यहाँ तुम्हारे सिरों पर, जिसे मनुष्य स्वर्ग कहते हैं, फेंक दिया है। 5 जब इन विद्रोही स्वर्गदूतों को पृथ्वी पर फेंक दिया गया, क्योंकि पृथ्वी नीचे स्वर्ग में सम्मिलित है, तो उन्होंने मनुष्यों को उस व्यवस्था का विरोध करने के लिए धोखा दिया जो इस महान परमेश्वर यहोवा ने उन्हें दी थी। 6 जब मनुष्य उनके शब्दों और धोखे से बहकाए जाते हैं, तो अंततः वे इन विद्रोही स्वर्गदूतों के बुरे निर्देशों का पालन करने के लिए सहमत हो जाते हैं। 7 उसके बाद अब तक मनुष्य पापी बन गए। 8 यह मनुष्यों के विरुद्ध इन विद्रोही स्वर्गदूतों के धोखे का परिणाम है। मनुष्य अत्यंत पापी हो गए हैं। 9 जब महान ईश्वर ने देखा कि मनुष्य कानून के विरुद्ध काम कर रहे हैं, तब ईश्वर याहवाह ने स्वयं को मनुष्यों से अलग कर लिया और उन्होंने मनुष्यों को आज तक बिना किसी संरक्षक के अकेला छोड़ दिया। 10 यही कारण है कि आज तक मनुष्य अभी भी एक दूसरे को नुकसान पहुंचाते हैं और दुर्व्यवहार करते हैं। इंसानों को इस तरह देखना बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन इंसान कुछ नहीं कर पाता। 11 जब विद्रोही स्वर्गदूतों ने ये देखा, तो उन्होंने स्थिति का लाभ उठाया और महान तथा सच्चे ईश्वर याहवाह के स्थान पर स्वयं को ईश्वर घोषित कर दिया। 12 विद्रोही स्वर्गदूतों के पास मूर्तियां थी, उनकी छवि में मनुष्यों द्वारा बनाई गई मूर्तियां, ताकि मनुष्य इन झूठे देवताओं, इन विद्रोही स्वर्गदूतों, गिरे हुए स्वर्गदूतों की महिमा करने के लिए इन मूर्तियों और मूर्तियों की पूजा करें। 13 जब इन विद्रोही स्वर्गदूतों को स्वर्ग के स्वर्ग से बाहर निकाल दिया गया, तो महान परमेश्वर याहवाह ने उन्हें ड्रैगन, सरीसृप और अन्य भयानक प्राणियों में बदल दिया। 14 यही कारण है कि मनुष्य, जो अब अपने सच्चे निर्माता ईश्वर याहवाह को नहीं जानते, सांप, अजगर, सरीसृप और अन्य भयानक प्राणियों की मूर्तियां बनाते हैं और इन सभी के सामने झुककर प्रार्थना करते हैं, जबकि वे विद्रोही देवदूत हैं जिनकी वे पूजा करते हैं। धिक्कार है उन मनुष्यों पर जो ऐसा करते हैं। 15 ये गिरे हुए स्वर्गदूत जिनसे मनुष्य मूर्तियों, प्रतिमाओं, छवियों के माध्यम से प्रार्थना करते हैं, उन्हें हम राक्षस या शैतान कहते हैं। 16 ये सब सच्चे और महान ईश्वर याहवाह की पुस्तक में लिखा है, जिसे इसराइलियों का सेफर तौरात, इब्राहिम का ईश्वर कहा जाता है, और आप उन्हें जांच सकते हैं। 17 इसराइलियों ने पहले भी ऐसा किया था। यही कारण है कि महान ईश्वर याहवाह ने उन्हें उनके देश इसराइल से बाहर निकाल दिया। इसराइलियों के पास अपने सच्चे परमेश्वर के सामने घृणित चीजें हैं। 18 आज तक इसराइलियों का इस महान परमेश्वर याहवाह के साथ संघर्ष चल रहा है। वहीं आप इसे देखकर भी समझ सकते हैं कि इजराइल और अरबों के बीच समस्या खत्म होने का नाम नहीं ले रही है, और इसका संबंध पूरी दुनिया से है, क्योंकि यह पूरे ब्रह्मांड पर इस महान ईश्वर का प्रहार है। मानव संसार अराजकता और पूर्ण उथल पुथल में है। 19 हम हर जगह विनाशकारी युद्ध, हत्याएं, धोखे, इंसानों को एक दूसरे को मारते और आत्म विनाश करते हुए देखते हैं। यह एक संकेत है कि महान ईश्वर बहुत क्रोधित है और वो अपना क्रोध दिखा रहा है। 20 हम आपको शीघ्र ही एक स्टैंड लेने, अपने उद्धार के लिए बपतिस्मा लेकर महान ईश्वर याहवाह के साथ एकजुट होने के लिए आमंत्रित करते हैं, क्योंकि इस ग्रह पृथ्वी का विनाश पहले से ही यहाँ है। यही कारण है कि मैं आपको ये सब बताने के लिए यहाँ हूँ, क्योंकि विनाश अब अपरिहार्य नहीं है। जरा बच के, यदि आप इन शैतानों और राक्षसों की पूजा करना जारी रखते हैं, तो सच्चे ईश्वर का प्रहार आप पर पड़ेगा, जैसा कि इसराइलियों पर हुआ था। 21 निष्कर्ष में, अब मूर्तियों से प्रार्थना न करो, मूर्तियों से प्रार्थना न करो। वे झूठे देवता हैं जो न चल सकते हैं, न बोल सकते हैं, न हिल सकते हैं। आपके हाथों ने उन्हें बनाया है। तुम उन वस्तुओं के लिए प्रार्थना क्यों करते हो जो तुम्हारे हाथों से बनाई गई है? तुम्हें धोखा दिया गया। इसे अब और स्वीकार न करें।
अपने निर्माता परमेश्वर, महान परमेश्वर या यहोवा के पास जाओ। 22 जिस महान ईश्वर से हमें प्रार्थना करनी चाहिए वो वही है जो आपकी दुनिया और ब्रह्मांड के बारे में सब कुछ निर्देशित करता है। वो सृष्टिकर्ता है जो जीवित कर सकता है, मर सकता है, बचा सकता है और नष्ट भी कर सकता है। उसका नाम याहवाह है। 23 अंततः मैंने तुम्हें सच बता दिया। समझे कि यह आपकी आत्मा और आत्मा के लिए मुक्ति है। अपनी आत्मा को बचाकर बपतिस्मा लेकर यहोवा के पास जाओ और वो तुम्हारा हाथ पकड़कर तुम्हें बचाएगा। इस अवसर को दोबारा न चूके। यही तुम्हारा उद्धार है। अब और संकोच न करें, अपनी आत्मा बचाएं। 24 अब मत डरो। इस महान ईश्वर याह के सामने कोई भी झूठा देवता टिक नहीं सकता। वो महान ईश्वर है और उसके सभी वचन पूरे होते हैं। इसका प्रतिकार कोई नहीं कर सकता। आप इस धरती पर जो कुछ भी घटित हो रहा है उसके साक्षी हैं। उन्हीं की बातें सच होती हैं। 25 हमेशा YouTube चैनल याहोशुआ टीवी इंडिया और याहोशुआ वेबसाइट पर दी गई शिक्षा का पालन करें। व्हाट्सएप फोन 26132866639 टेलीफोन 8588824671। मूर्तियों, प्रतिमाओं, छवियों की प्रार्थना न करें, वे झूठे देवता हैं। मूर्तियों, प्रतिमाओं, छवियों की प्रार्थना न करें, वे झूठे देवता हैं। मूर्तियों, प्रतिमाओं, छवियों की प्रार्थना न करें, वे झूठे देवता हैं। मूर्तियों, प्रतिमाओं, छवियों की प्रार्थना न करें, वे झूठे देवता हैं। Ery fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra zany e.
wakakinao sy dada YAHVAH. Tsisy ahozongozona ny fitiavako anao, tena tiany Andriamanitro fanamonjy ny fanahiko. Tsy ataoko tsinotsinona ny rana latsaka amin'ny fitiavana no amaliko izany. YAHOSHUAH malalako ny fahasoavanao no iainako, nafoky izao tontolo izao iarako aminao mandraky izany. Jerosalema vaovao lova tsara indrindra no miandria, iadanako tena sambatra eo akaikinao sy dada YAHVAH. Tomponery sy fahefa no miaro sy mitantanay, ka naino namanjoa matoky anao zao YAHOSHUAH. Zay ahafahanao ihany no tena ataoko ety, anompo anao ampitiavana hatramin'ny farany. YAHOSHUAH malalako ny fahasoavanao no iainako, nafoky izao tontolo izao iarako aminao mandraky izany. Jerosalema vaovao lova tsara indrindra no miandria, iadanako tena sambatra eo akaikinao sy dada YAHVAH. Dedika isike, dedika isike, azotsika ny fandresena, ampelantanantsika ny famonjena, fatafaverina ny anarany YAHOSHUAH. Dedika isike, dedika isike, azotsika ny fandresena, ampelantanantsika ny famonjena, fatafaverina ny anarany YAHOSHUAH. Tratrika tokoa raha masika ka. Mahatohitra tsika ireo, tsy mahasakana tsika ireo, ireo olivodosa
mandavona mandavo ireo korana malemy malemy nikasoparana resy reo resy ifipetsiny satana tsaoe tsaoe tsy maintsy tanteraka ny katomasa mahatohitra tsikireo tsy mahasakana tsikireo ireo rivodosa mandavona mandavo ireo korana malemy malemy nikasoparana resy reo resy ifipetsiny satana tsaoe tsaoe tsy maintsy tanteraka ny katomasa anarana mahery anarana vonjy anarana findrinda ny anarana YAHOSHUAH anarana mahery anarana mavonjy anarana findrinda ny anarana YAHOSHUAH alefa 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 en avant en avant en avant Yahoo! Anarana mahery anarana vonjy anarana findrinda ny anarana YAHOSHUAH anarana mahery anarana vonjy anarana findrinda ny anarana YAHOSHUAH anarana mahery anarana vonjy anarana findrinda ny anarana YAHOSHUAH anarana mahery anarana vonjy anarana findrinda ny anarana YAHOSHUAH FM iry fitiavana fahamasinana Elia salue particulièrement mon cher père YAHVAH. Elia salue particulièrement également YAHOSHUAH, mon cher. Et je prononce la bonté de YAHOSHUAH pour tous ceux qui écoutent et qui suivent cet enseignement partout dans le monde. Notre enseignement d'aujourd'hui porte le titre « Pourquoi, à vrai dire, pourquoi devons-nous croire Zhyahah Elia ?» Je répète bien, pourquoi devons-nous croire Zhyahah Elia? C'est-à-dire, quelle est la raison pour laquelle on doit le croire? Est-ce qu'il est vrai ou est-ce qu'il est faux? C'est là ce que nous allons bien préciser. Et la réponse que nous allons vous donner, c'est qu'il faut croire à YAHOSHUAH car c'est lui qui vous a sauvé, je vous le précise bien. C'est lui qui vous a créé, c'est lui qui vous a façonné, donc c'est lui qui est le Dieu qu'on doit croire. On précise bien cela. C'est YAHOSHUAH qui est le Dieu qu'on doit croire. C'est lui qu'on doit prier et prosterner.
c'est à lui qu'on doit croire. Au cas où vous êtes étonné avec le terme, le fait de croire, on doit croire au Père YAHVAH, le Dieu qui a créé ce monde, et on doit aussi croire à YAHOSHUAH, son Fils, car il a réussi à vous sauver, et également, il est le Fils du Très-Haut. Et pourquoi donc devons-nous croire à l'ambassadeur de YAHOSHUAH, Zhyahah Elia? On doit le croire car il a été envoyé, je précise bien, il a été envoyé pour porter la parole de YAHOSHUAH. C'est-à-dire, on doit le croire en tant que porte-parole. Mais il n'est pas un Dieu qu'on doit prier, jamais. Le Dieu qu'on doit prier, c'est le Père YAHVAH et YAHOSHUAH. Mais Zhyahah Elia, il est le cadet de YAHOSHUAH, que YAHOSHUAH et le Père YAHVAH ont envoyé pour porter la parole du Père YAHVAH et de YAHOSHUAH sur cette terre, sur votre planète, chez vous. Voilà la vérité. C'est-à-dire, on doit le croire. Pourquoi devons-nous croire à l'ambassadeur de YAHOSHUAH, Zhyahah Elia? Car il a été envoyé pour porter la parole du Père YAHVAH ainsi que de mon cher YAHOSHUAH. C'est pourquoi on doit le croire. La preuve directement pour prouver qu'il a été bien envoyé, et c'est pourquoi on doit le croire, car il est le vrai envoyé, il est le représentant de YAHOSHUAH sur cette terre. Il est bien le représentant du Père YAHVAH sur cette terre, et en tant que représentant du Père YAHVAH et de YAHOSHUAH, il s'agit du Dieu d'Abraham, je précise bien, il s'agit du Dieu d'Abraham. C'est pourquoi on doit le croire, car il a été envoyé pour remplacer, pour représenter le Père YAHVAH qu'il a envoyé parmi vous, ainsi que YAHOSHUAH qu'il a également envoyé ici. Quelle est alors la parole qui prouve que Zhyahah Elia est vrai? Et maintenant, vous devez le croire et lui faire confiance. Je précise bien, il faut le croire et le faire confiance, car il a bien été envoyé pour porter la parole et le message pour la gloire du Père YAHVAH et de YAHOSHUAH. Premièrement, la parole que YAHOSHUAH a sortie, nous allons commencer par cela. YAHOSHUAH a bien précisé la parole qu'il ne faut plus jamais pécher. Voilà donc la parole de YAHOSHUAH qui est très claire. Il ne faut plus jamais pécher. Cette parole précise bien que ceux qui sont avec ce Dieu d'Abraham, doivent bien préciser, car il a bien précisé qu'il ne faut plus jamais pécher. C'est devenu interdit de pécher, ou bien le fait de pécher avec votre imperfection et après vous demandez pardon en disant que Dieu peut nous comprendre. Dieu ne vous comprend pas du tout, c'est le diable qui vous a dit cela. Et toutes les personnes qui vous ont dit cela viennent du diable. Il vous trompe pour que vous irez en enfer, car la parole du Père YAHVAH et de YAHOSHUAH précise bien que pour toutes les personnes qui pêchent volontairement, c'est une attente terrible de jugement et l'ardeur d'un feu qui les attendent. Et les pécheurs viennent du diable. Nous allons donc lire le livre d'Hébreux pour répondre aux personnes qui disent qu'on doit toujours pécher. Personne n'est parfaite, mais vos dieux sont des collaborateurs du diable. C'est pourquoi vous dites cela, car vous venez du diable. Mais la parole de YAHOSHUAH ne dit pas cela. Nous allons lire dans Hébreux 10, 26-27. Car si nous péchons volontairement, après avoir reçu la connaissance de la vérité, il ne reste plus de sacrifice pour les péchés. Voilà donc pour les personnes qui disent qu'on doit pécher, il faut juste demander pardon après. Ils disent que Dieu connaît vos imperfections et il exauce vos péchés. Il pardonne vos péchés. Aucun Dieu n'a dit cela. Le Dieu d'Abraham n'a dit cela. Ne faites pas mentir ce Dieu.
encore une fois, vous faites mentir ce Dieu alors que les pécheurs viennent du diable. Et en plus, vous faites mentir le Dieu d'Abraham avec votre parole en disant on doit toujours pécher, mais Dieu nous pardonne lorsqu'on fait des efforts pour ne plus pécher. Depuis 2000 ans, vous avez fait des efforts, mais jusqu'à maintenant, vous n'êtes pas du tout délivré. Et vous osez dire que vous êtes avec Dieu. Oui, vous êtes avec le Dieu qui est une fausse marque. Mais la vraie marque, le Dieu d'Abraham, n'est pas du tout avec vous. Vous vous trompez d'adresse. Écoutez sa parole. Car si nous péchons volontairement, on parle ici de vous, après avoir reçu la connaissance de la vérité, il ne reste plus de sacrifice pour les péchés, mais une attente terrible de jugement, c'est-à-dire qu'il n'y a plus de pardon que vous allez pouvoir faire si vous péchez volontairement. Et donc, si vous continuez à commettre des péchés, c'est que vous êtes avec les faux dieux. Vous êtes avec les faux dieux et vous vous jetez en enfer. Vous tous, vous êtes tous comme cela. Et écoutez cette parole. Mais une attente terrible de jugement, vous attendez la colère de Dieu et l'ardeur d'un feu qui dévore, venant du Dieu d'Abraham. Vous allez subir l'ardeur d'un feu qui dévore les rebelles. Ça va vous dévorer. Vous allez subir l'ardeur d'un feu colérique qui va vous dévorer. C'est vraiment un pire danger. Vous allez subir la colère ardente d'un feu. Donc, il ne faut plus croire aux religieux qui ne sont que des collaborateurs des diables. Lorsque vous prononcez le Dieu d'Abraham sans prononcer YAHVAH, donc tout le reste sont du diable. Et si ce n'est pas YAHOSHUAH qui est le Fils de Dieu, donc tout le reste vient également du diable. Et si vous dites qu'on doit toujours pécher, mais voilà la parole de Dieu. Si vous péchez volontairement, voilà ce qui va vous attendre. Mais la parole de YAHOSHUAH est très claire. Dans Jean chapitre 8, à partir du verset 10 et 11. Jean 8, 10, 11. Alors s'étant relevé et ne voyant plus que la femme, YAHOSHUAH lui dit, « Femme, où sont ceux qui t'accusaient » On parle ici des accusateurs de cette prostituée qui a commis de l'adultère. « Personne ne t'a-t-il condamné » Elle répondit, « Non, Seigneur. » Et YAHOSHUAH lui dit, « Je ne te condamne pas non plus. Va. Et désormais, ne pêche plus. » Vous voyez bien que la parole de YAHOSHUAH est très directe et très droite. Moi aussi, je ne te condamne pas non plus, mais à partir de maintenant, après m'avoir rencontré, ne pêche plus jamais. Voilà la parole du vrai Dieu. Et c'est à travers de cela qu'on doit connaître son envoyé, car son envoyé respecte également cette parole. Et tous ceux qui possèdent cette parole possèdent la force pour instaurer cette vraie parole qui dit qu'il ne faut plus jamais pécher. Nous allons encore confirmer cette parole dans Jean 5, 14. Jean chapitre 5, verset 14. Il s'agit d'une parole que YAHOSHUAH a précisée pour tous ceux qui veulent le suivre après l'avoir rencontré. Et si vous dites que vous avez rencontré le faux Dieu, et si vous péchez toujours, sachez que vous étiez avec le faux Dieu et vous avez connu le diable jusqu'à maintenant. Mais la parole de Dieu a dit pour ceux qui l'a rencontré qu'il ne faut plus jamais pécher de peur qu'il ne vous arrive quelque chose de pire. Et cette deuxième est encore plus dure.
dans Jean 5,14. Depuis, Yahushua le trouva dans le temple et lui dit, « Voici, tu as été guéri, ne pêche plus, de peur qu'il ne t'arrive quelque chose de pire. » Pour les gens qui pêchent encore, ils vont encore devenir de plus en plus pires dans leur vie. Regardez votre vie. Ne faites pas mentir ce Dieu. C'est évident que votre vie devient de plus en plus pire. Et ne comptez pas en disant nous avons toujours la belle vie. Vous êtes encore en train de faire mentir ce vrai Dieu. Ça marque que vous êtes du diable si vous contestez cette parole, car ce Dieu a dit que le pire va vous arriver si vous continuez encore à pécher. Et si vous allez dire ce n'est pas grave, nous allons demander juste pardon et après on va être libéré. C'est parce que vous suivez le diable, vous ne serez jamais libéré. C'est pourquoi Elia vous dit, pourquoi devons-nous croire à Zhyahah Elia, le cadet de Yahushua? Je précise le nom de Zhyahah car tout le monde vole le nom de Elia en ce moment. Et je vais bien préciser le nom qui vient du ciel des cieux, qui est Zhyahah, que vous ne pouvez pas voler. C'est mon nom propre, car Elia se trouve dans la Bible et vous osez le voler bêtement. Elia vous ôte des péchés et tous ceux qui me suivent ne pêchent point. C'est ça, Zhyahah. Zhyahah, Elia. Voilà donc pour la parole. Je vais encore en rajouter une dernière avant de rentrer dans le sujet de qui porte cette parole. Qui porte cette parole en disant qu'il ne faut plus jamais pécher. D'ailleurs, nous allons encore préciser la parole de Yahushua qu'il a transmise aux apôtres dans 1 Jean 3. Car quiconque pêche ne l'a pas vu et ne l'a pas connu. Et tous ceux qui commettent des péchés n'ont pas vu ni connu Dieu. Alors réfléchissez bien dans 1 Jean 3, 5, 6. Or, vous le savez, il a paru pour ôter les péchés et il n'y a point en lui de péché. Tous ceux qui sont avec Yahushua n'ont point de péché et ne pêchent point. Voilà ce que ça veut dire. Quiconque demeure en lui ne pêche point. Vous voyez? Quiconque demeure en lui et qui le suive ne pêche point. Mais ce n'est pas que vous allez encore continuer à pécher et vous allez demander pardon en espérant que Dieu vous pardonne. Je précise bien, c'est le diable qui vous a trompé en disant qu'il vous a donné pardon. Mais ce n'est pas du tout le Dieu d'Abraham. Quiconque pêche ne l'a pas vu et ne l'a pas connu. Donc, toutes les personnes pécheurs ne l'ont pas vu et ne l'ont pas connu. C'est-à-dire, tous les religieux pécheurs qui rendent les gens pécheurs en disant qu'on doit toujours pécher, ils n'ont jamais vu ce Dieu, même pas une seule fois. Ils ne l'ont pas du tout connu. Mais Zhyahah Elia, celui qui a réussi à vous ôter de vos péchés, à partir du moment où je vous ai fait connaître Yahushua, je possède la force et la puissance pour porter la parole qui vous ôte les péchés. La preuve, vous êtes tous ôtés de vos péchés et c'est grâce à Zhyahah Elia et tous ceux qui sont à cette place sont très heureux. Ils sont vraiment délivrés. Gloire au Père YAHVAH et Yahushua. Et si vous désirez la bonté de cette parole, vous qui m'écoutez, si vous désirez la bonté de cette parole, alors Zhyahah Elia vous appelle. Suivez-moi maintenant. Allons-y ensemble en Yahushua. Je vais vous emmener là-bas. Il m'a vraiment envoyé. La preuve, il y a ces milliers de gens sur cette terre qui suivent déjà Elia. On attend que vous n'écoutez plus les diffamations des religieux qui travaillent avec les diables. Ils n'arrivent même pas à délivrer leurs péchés et ils continuent à vous mentir. Combien d'années ils vous ont fait sombrer dans le péché? Ça suffit maintenant de les suivre. Suivez Yahushua maintenant. Si le coq n'a plus chanté, c'est que le chat l'a déjà dévoré et vous avez été dévoré par le diable.
Alors soyez conscients, revenez maintenant à Yahushua. Pourquoi dire que Zhyahah Elia est vrai et qu'on doit le croire car il a bien été envoyé par Yahushua? Et cette parole est déjà claire. Pourquoi devons-nous croire aux paroles de Elia? Et pourquoi devons-nous croire Zhyahah Elia? C'est parce qu'il a bien été envoyé. Où doit-on trouver cette parole? Où est-ce qu'on doit trouver cette parole? Et qui est avec cette parole? Qui porte cette parole? Nous allons donc voir cette parole et nous allons suivre après cette parole. Nous allons suivre cette parole ensemble. La parole de la prophétie est très claire. Mais si vous n'avez pas vu cette parole, si vous ne l'avez pas connue, c'est à cause du problème entre les Israéliens et le Père YAHVAH et YAHOSHUAH. Le Père YAHVAH les a interdits de le connaître. Et une fois que les Israéliens ne l'ont plus connu, et on connaît déjà tous que personne ne pouvait plus invoquer son nom. Nous allons répéter cette parole, que personne n'invoque plus ton nom et personne ne te connaît. Selon le livre d'Ésaïe 64, quel verset déjà? 64, 6. Nous allons lire à partir du verset 5, 64, 5, 6. Nous sommes tous comme des impurs. On parle ici des Israéliens. Et toute notre justice est comme un vêtement souillé. Nous sommes tout fleuris comme une feuille et nos crimes nous emportent comme le vent. On parle ici des Israéliens qui ont fait des erreurs et qui sont vraiment mauvais. Par conséquent, il n'y a personne qui invoque ton nom, qui se réveille pour s'attacher à toi. Aussi nous as-tu caché ta face et nous laisses-tu périr par l'effet de nos crimes? Le Père YAHVAH a caché sa face aux Israéliens, c'est pourquoi les Israéliens ne l'ont plus connu, c'est pourquoi la parole, il n'y a plus personne qui invoque ton nom. Et à partir de là, personne n'a plus connu le nom du Père YAHVAH. À cause de ces choses que les Israéliens ont fait, il était gravement en colère, qu'il a interdit au monde entier de le connaître, à commencer par les Israéliens. Et c'est à partir de là que les faux noms se sont inventés avec Jéhovah, Allah, Bouddha, Shiva, Brahma, Vishnu, Ganesh et tout le reste que les gens ont invoqué. Chacun a invoqué son propre Dieu et tout le monde est devenu pécheur au final, des vrais pécheurs. Et même certains se marient avec 5, 20 ou 50 femmes même. Alors que la parole du dernier prophète, le Fils du Très-Haut, qui est Yahushua, il a dit que chaque homme est sa femme et que chaque femme est son homme. Et pour les autres, ils ont même des centaines de femmes ou d'hommes. C'est vraiment un pire danger. C'est de la contradiction. Ils ont carrément changé le nom du Dieu d'Abraham. Il s'appelle YAHVAH et les autres l'ont changé en autre chose. Ça marque que vous êtes pécheurs. Ça marque que vous êtes pécheurs. Et tous ceux qui sont avec vous sont des faux. Vous êtes tous avec des faux dieux. Et nous allons continuer la parole en disant que vous êtes pécheurs. Lorsque le vrai Dieu est arrivé, il a révélé dans le livre d'Ésaïe 52 que viendra le moment, les gens vont connaître ce nom. Il ne s'agit plus des Israéliens, car Dieu les a déjà abandonnés. Ce sont les autres nations qui vont le connaître. Ce ne sont plus les Israéliens, mais ça va être les autres nations. Dans Ésaïe 52, le Père YAHVAH a fait un programme, car un peuple va le connaître maintenant. Ésaïe 52, 6.
Ésaïe 52, 6. C'est pourquoi mon peuple connaîtra mon nom. C'est pourquoi il saura en ce jour que c'est moi qui parle, me voici, me voici. Il y aura donc un peuple qui connaîtra le nom du Père YAHVAH et il va leur dire, le Père YAHVAH va leur dire, me voici, me voici. Donc on va connaître à nouveau le Père YAHVAH, c'est ce que ça veut dire. Une nation va le connaître à nouveau, mais les Israéliens qui étaient déjà avec lui ne le connaissent plus. C'est pourquoi ils ont inventé le nom Adonai, ou Seigneur, à cause de la colère et du grondement du Père YAHVAH envers les Israéliens. Ils n'ont plus osé invoquer son nom, et c'est pourquoi ils l'ont changé en Adonai. Mais en vérité, tous ceux qui osaient encore invoquer le nom de YAHVAH étaient mis à mort. C'est pourquoi ils l'ont changé en Adonai. Et après, les autres ont volé le nom de Adonai en créant le nom de Seigneur. Et vous voyez que tout le monde invoque le nom de Seigneur à cause de la folie et des bêtises des Israéliens en provoquant la guerre à ce Dieu. Et lorsque Dieu s'est séparé d'eux, ils n'ont plus connu Dieu jusqu'à aujourd'hui. C'est pire. C'est jusqu'à aujourd'hui même, car s'ils l'avaient déjà connu, ils auraient déjà appelé YAHVAH et YAHOSHUAH avec moi, afin qu'ils soient aussi délivrés de leurs péchés. Mais au contraire, ils ne croient pas cette parole. Il dit des gros mots à cette parole. Ils ne se cassent pas la tête avec cette parole. C'est la preuve qu'ils ont été abandonnés complètement par Dieu, car l'objectif de ce Dieu, c'est d'ôter les gens des péchés. Et pourquoi vous ne vous rapprochez pas de lui? Vous êtes arrogant, car vous pensez que vous êtes des Israéliens et vous pensez que Dieu est avec vous. Vous êtes ridicule. Si Dieu est avec vous, vous seriez déjà ôtés de vos péchés. Mais la parole de Dieu est claire. Dieu n'écoute pas les pécheurs. Ésaïe 59, 1, 2. Non, la main de YAHVAH n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre, mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. C'est clair dans Ésaïe 59, 1, 2 que je viens de lire, que si une personne n'est pas ôtée de ses péchés, alors le Dieu d'Abraham ne l'écoute pas du tout, si vous n'êtes pas ôté de vos péchés. Et donc, tout ça prouve que les Israéliens ont été abandonnés par Dieu, alors que le Père YAHVAH doit revenir. Et à travers cette parole, il a dit, un peuple va connaître mon nom, et mon peuple connaîtra mon nom. Et c'est une nation où je vais dire, me voici, me voici. Où est-ce qu'on va alors trouver cet indice? Car cet indice, c'est le mot me voici, me voici. Et où est-ce qu'on va trouver cette parole? Et la réponse se trouve dans Ésaïe 65, verset 1 et verset 2 pour voir l'indice de la parole de Dieu. Où est-ce qu'on va trouver cette parole me voici, dans Ésaïe 65, 1. J'ai exaucé ceux qui ne demandaient rien. Je me suis laissé trouver par ceux qui ne me cherchaient pas. J'ai dit, me voici, à une nation qui ne s'appelait pas de mon nom. Il y aura donc une nation où la parole me voici, va sortir. Et dans cette nation, le nom du Père YAHVAH n'a jamais été appelé. C'est clair alors qu'il ne s'agit plus des Israéliens qui va connaître son nom et qui va recevoir la parole me voici, car son nom a déjà été invoqué dans la terre d'Israël, c'est-à-dire le nom du Père YAHVAH. Donc les nations dans lesquelles ce nom a déjà été invoqué ne sont plus concernées, mais l'endroit où il va être à nouveau appelé, c'est un endroit dans lequel son nom n'a jamais été appelé. C'est clair alors qu'il ne s'agit plus d'Israël, car le nom du Père YAHVAH a déjà été invoqué en Israël. Donc Israël n'est plus concerné. Ils doivent dégager. Bye bye Israël. Vous ne connaissez plus ce nom. Et ce nom ne veut plus aller chez vous. Il est venu maintenant dans les autres nations pour sauver les autres nations. J'espère que vous qui écoutez cet enseignement, vous allez vous rapprocher de Elia. Croyez à
Zhyahah Elia, car il a bien été envoyé. Vous voyez sa photo à la télé et sa voix à la radio. Et où est-ce qu'on peut le trouver sur cette planète Terre? Car le nom ne va plus sortir en Israël et on ne va plus le connaître dans ce territoire. Mais ça va être dans un autre endroit. Alors, où est-ce qu'on peut le trouver? Nous allons encore revenir à la parole de Yahushua pour connaître la vérité. Voilà la parole de Yahushua. La parole de Dieu a dit qu'il faut écouter les prophètes israéliens. Donc, il faut écouter les prophètes israéliens, notamment à partir du grand-père Moshe dans Deutéronome 18:15. On doit suivre la parole des prophètes. Deutéronome 18:15. Voilà ce qui est dit. Nous allons lire ensemble pour la gloire du Père YAHVAH et de Yahushua. L'Éternel, YAHVAH, ton Dieu, te suscitera du milieu de toi, d'entre tes frères, un prophète comme moi. Vous l'écouterez. Donc, il faut écouter les prophètes israéliens. Et nous savons bien tous que Yahushua est un prophète israélien. Il était un grand prophète israélien. Et nous allons donc lire le message de Yahushua qu'il a transmis à ses disciples, notamment son disciple qui s'appelle Yohanan ou Jean, l'apôtre. Et nous allons lire donc la parole de Yahushua, le prophète qu'il a transmis à son disciple, qui a écrit pour lui. Et voilà donc ce qui est dit par le livre du prophète Yahushua selon son apôtre Jean dans Apocalypse 19. C'est où déjà? 19:10. Apocalypse 19:10. Apocalypse 19:10. Et dans la dernière partie, car le témoignage de Yahushua est l'esprit de la prophétie, c'est-à-dire le prophète israélien qu'on doit écouter, donc c'est uniquement celui qui prêche Yahushua, c'est lui qui va porter cette prophétie, c'est-à-dire la parole de Yahushua qu'il a transmis à ses disciples, notamment son disciple qui a vu sa gloire au ciel des cieux, c'est Jean l'apôtre, et Yahushua a fait une révélation comme quoi la personne qui va témoigner l'esprit de la prophétie, c'est celui qui témoigne Yahushua. Et où est-ce qu'on va trouver cette personne sur cette planète Terre? Comment trouver et connaître Yahushua? C'est parce qu'il ôte les péchés. Voilà, on a déjà abordé ce sujet en premier. Et deuxièmement, Yahushua vous apporte la vie éternelle en prêchant son nom. Voilà donc le prochain indice. Yahushua prêche la vie éternelle à travers son nom. Et qui d'entre les personnes sur cette terre a prêché un nom pour donner la vie éternelle aux gens? La vie éternelle veut dire qu'il y a eu un enseignement qu'il a porté pour que les gens soient ôtés de leurs péchés pour avoir la vie éternelle. Nous allons donc lire la parole de Yahushua selon Apocalypse, non, excusez-moi, c'est selon le livre de Jean, chapitre 17, verset 3. Or, ici donc, il y a une vie éternelle qu'on va chercher. C'est un autre indice, la vie éternelle. Car dans cette vie éternelle, on prêche son nom. Et c'est du nom que la vie éternelle va sortir. Et la vie éternelle aussi va sortir de ce nom. Et donc nous allons voir que la vie éternelle veut dire des gens qui sont ôtés de leur péché. Et qui a prêché l'ôtement du péché? Qui a prêché le nom de celui qui ôte les péchés sur cette planète Terre? Nous allons le préciser et nous allons le suivre ensemble dans Jean 17, 3. Voilà donc le prochain indice. Or, la vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent, toi le seul vrai Dieu, et celui que tu as envoyé, Yahushua, l'élu.
Voilà donc la vie éternelle qu'on va regarder ensemble. Et cette vie éternelle, on l'obtient en connaissant le Père YAHVAH et YAHOSHUAH qui l'a envoyé. Et personne n'a pu faire connaître le Père YAHVAH et de YAHOSHUAH qui délivre les péchés des gens sur cette planète Terre. À part Elia seulement, c'est Elia uniquement qui a fait cela. Et nous allons le prouver. Et nous voyons tous clairement que j'ai invoqué le nom du Père YAHVAH et de YAHOSHUAH. Le Père YAHVAH, c'est son Père et son Fils, c'est YAHOSHUAH. Et ceux qui les ont suivis sont ôtés de leurs péchés. Et lorsqu'ils sont ôtés de leurs péchés, ils ne font plus aucun mal, ils ne pêchent point. Ils sont vraiment libérés. Et c'est par quel moyen qu'on a pu trouver ce nom pour avoir la vie éternelle, pour connaître le Père YAHVAH, car l'objectif, c'est de connaître le Père YAHVAH. C'est par quel moyen? Ce nom apporte la vie éternelle. Où est-ce qu'on peut connaître ce nom? Alors que cette vie éternelle est un autre indice que la parole de Dieu a donné à travers l'enseignement de YAHOSHUAH. Nous allons lire l'enseignement de YAHOSHUAH dans Jean 12, 49, 50. Voilà donc la vie éternelle que nous avons vue tout à l'heure. La vie éternelle est un indice et la vie éternelle fait sortir le nom de YAHOSHUAH, car la vie éternelle, c'est le fait de connaître ton nom. Donc c'est dans la vie éternelle qu'on va connaître le vrai nom. Et nous allons voir encore ici que l'enseignement de YAHOSHUAH donne la vie éternelle dans Jean 12, 49, 50. Car je n'ai point parlé de moi-même, mais le Père qui m'a envoyé m'a prescrit lui-même ce que je dois dire et annoncer. Et je sais que son commandement est la vie éternelle. La vie éternelle revient encore ici. Donc, le commandement de YAHOSHUAH vient du Dieu Père, celui qui donne la vie éternelle. Car pourquoi les choses que je dis, je les dis comme le Père me les a dites. Donc, le nom porte la vie éternelle et le commandement de YAHOSHUAH aussi donne la vie éternelle. Donc, à travers le nom de YAHOSHUAH, il y aura la loi de YAHOSHUAH et les commandements de YAHOSHUAH. Et c'est à travers les commandements de YAHOSHUAH que ce nom va sortir. Et lorsque ce nom va sortir, les gens vont être ôtés de leurs péchés. C'est ce qui a été dit par les prophètes, qu'on doit écouter les prophètes israéliens. Et cette prophétie va jusqu'à Zhyahah Elia, ce qui prouve que Zhyahah Elia est un grand prophète. Il est le cadet de YAHOSHUAH qui a délivré les gens de leurs péchés. Le plus important, c'est être le cadet de YAHOSHUAH, car les prophètes viennent de votre terre, mais ça n'existe pas au ciel des cieux. Mais donc voilà, je suis bien le cadet de YAHOSHUAH, je porte sa parole, il m'a envoyé, et je vous ai donné cette grande preuve avec cette parole. Et donc, la loi est sortie, et c'est une vie éternelle. Où est-ce que cette loi va sortir alors? Car c'est à travers cette loi que le nom va sortir. Où est-ce que cette loi va sortir? Et nous allons encore regarder la Sainte Écriture dans Ésaïe 42. Où est-ce que cette loi va sortir? C'est dans Ésaïe 42, 1 et 4 qu'on peut définir ceci. C'est là que vous allez voir cette loi. Et nous allons voir directement que cette loi va sortir dans un endroit qui est une île et non pas un continent. Pour que vous disiez que cette parole va sortir depuis l'Afrique, l'Amérique ou l'Australie, le Japon, c'est une île. Mais je parle du Brésil, du Portugal, de la France, de l'Angleterre, je ne sais pas ce que vous allez dire. Mais cette parole doit sortir d'une île, notamment Madagascar, car Elia est venu à Madagascar pour porter cette parole. Ésaïe 42, 1 et 4. Voici mon serviteur, que je soutiendrai, mon élu, en qui mon âme prend plaisir. J'ai mis mon esprit sur lui. Il annoncera la justice aux nations. Verset 4. Il ne se découragera point et ne se
relâchera point jusqu'à ce qu'il ait établi la justice sur la terre et que les îles espèrent en sa loi. Excusez-moi. Ici, donc, c'est bien clair que il y aura un serviteur. Et ce serviteur est tenu par la main du Dieu d'Abraham. C'est un élu, il l'a élu, en qui son cœur prend plaisir. C'est-à-dire qu'il connaît parfaitement ce serviteur qu'il a élu et qu'il soutient. Il n'est pas seul. Dieu lui tient la main. Il a été élu parmi les autres depuis le ciel des cieux et non pas sur cette terre. Et son cœur prend plaisir pour lui. Il ne vient pas d'ici, sinon il serait pécheur comme vous. Il l'a élu depuis le ciel des cieux. J'ai mis mon esprit sur lui. C'est un vrai élu en qui son cœur prend plaisir. Il le convient parfaitement. Et il a mis son esprit sur lui. Et lorsqu'il a mis son esprit dans ce serviteur élu, bien évidemment, on parle ici de Elia. Qu'est-ce qui va se passer? Il annoncera la justice aux autres nations. Et on voit bien que la justice vient des tribunaux. C'est pourquoi on parle du ministère de la justice, car la justice engendre des lois. Et donc, on va faire sortir des lois à travers Zhyahah Elia. Il va sortir des lois sur cette terre pour que les gens deviennent des nouvelles personnes qui ne pêchent point. Elia a accompli tout cela. Et il a vraiment porté des règlements que vous voyez dans le verset 4. Où est-ce que cette loi va sortir? Verset 4. Il ne se découragera point et ne se relâchera point jusqu'à ce qu'il ait établi la justice sur la terre. Et donc, la justice va sortir d'une île. La loi va sortir d'une île. Et les règlements vont sortir d'une île. Et ils ont déjà été sortis depuis l'année 1984. D'ailleurs, je venais de célébrer mes 40e années en prêchant la bonté de YAHOSHUAH pour que les gens ne font plus aucun mal après avoir suivi YAHOSHUAH. Et vous avez vu ça de vos propres yeux. Le salut est accompli. C'est accompli par YAHOSHUAH. Et le salut est accompli aujourd'hui à travers Elia. Elia a été envoyé actuellement dans l'île de Madagascar. Pour vous qui êtes dans les continents, ne volez pas, car Elia ne vient pas du continent, il vient d'une île. Et l'île élue, c'est Madagascar. Vous qui pensez connaître YAHOSHUAH, vous êtes tous, vous venez tous des continents, que ce soit en Afrique du Sud et dans tout le reste. Vous vous connaissez. Vous avez créé vos propres YAHOSHUAH. Cette parole ne vient pas du tout du continent. Elle vient d'une île qui est l'île de Madagascar. Et le nom de cet homme que Dieu a choisi, qui ne vient pas de chez vous, il vient du ciel des cieux. Il s'appelle Zhyahah Elia. Et tous ceux qui le suivent ne pêchent point. Et il ne pêche point en premier. Cet homme, c'est Zhyahah Elia qui vous parle en ce moment. Il n'a aucun péché et aucun péché ne peut entrer en lui, ni l'habiter. Au contraire, il est venu pour détruire et anéantir les diables qui rendent les gens pécheurs. Et les diables sont terrifiés devant lui. Ils ne supportent pas sa présence. C'est pourquoi ils cherchent toutes sortes de blocages des paroles de Elia. Mais on n'empêche pas Zhyahah Elia. Vous êtes juste fatigué si vous allez me bloquer. Je vais rire de vous. Zhyahah Elia ne peut pas être empêché. Il est comme l'air qui circule partout. Est-ce que vous avez la capacité de bloquer l'air qui est dans le ciel? Et c'est comme ça aussi que vous ne pouvez pas bloquer Elia. Aucune personne ne peut bloquer l'air. Vous allez bloquer l'air? Par quel moyen?
vous ne pouvez pas le bloquer. Il doit toujours circuler n'importe où. Alors que Elia est largement supérieur au vent que vous pensez. Et même on a pris l'exemple des anges comme du vent. Mais Elia, il est bien un envoyé du Très-Haut. Il est l'envoyé du Père YAHVAH et de YAHOSHUAH. Dernière question. Je répète la question. Pourquoi devons-nous croire Zhyahah Elia? On doit le croire, car il est le vrai envoyé dans cette île. Et je fais le tour du monde en ce moment pour faire connaître la parole de YAHOSHUAH et toute sa vérité. Il est l'homme de Dieu que vous cherchez, les Israéliens. Mais puisque vous ne l'avez pas cru, vous avez tué YAHOSHUAH. Il est le vrai homme de Dieu pour tous ceux qui cherchent l'homme de Dieu qui peut vous sauver. Vous le voyez en photo maintenant. C'est moi qui vous parle en ce moment. Et si vous dites, pourquoi vous prêchez votre propre corps? Moi, je ne fais pas cela. Je révèle la parole de mon Père, YAHVAH et YAHOSHUAH. Je ne prêche pas mon propre corps. C'est eux qui me donnent des ordres. Et je parle. La parole vient d'eux pour que vous connaissiez la parole comme quoi l'île va attendre sa loi. Elia est déjà là. Je suis déjà dans cette île. Alors, sachez m'écouter. Le sage voit le danger et le fuit, mais le fou avance et le regrette. À tous les âmes qui veulent être sauvées, qui crient au secours en YAHOSHUAH, Elia va vous ramener chez nous en YAHOSHUAH. Je vais vous ramener dans les bras de YAHOSHUAH. Écoutez tous Elia, que vous soyez étrangers ou quiconque, il n'y a plus d'étrangers ou de Madagascar, que toutes les âmes qui ont été appelées YAHOSHUAH suivent Elia pour aller au ciel des cieux, d'où je viens. Suivez Elia, me voici maintenant. Tous ceux qui m'ont suivi sont ôtés de leurs péchés et ne pêchent point. Elia vous appelle. C'est lui que vous avez cherché, que vous avez tant attendu. YAHOSHUAH ne va pas revenir avant la fin. Je suis son précurseur. Alors suivez-moi. Je suis son envoyé pour accomplir Ésaïe 42:4, comme quoi l'île va attendre sa loi. Elia est déjà là. Je vous ai donné la preuve. Regardez par vous-même et écoutez tous. C'est par amour pour vous que nous sommes arrivés ici pour vous sauver, pour vous ramener en YAHOSHUAH qui m'a envoyé. Voilà donc ma parole. Je vous souhaite le meilleur pour que vous soyez revenus en YAHOSHUAH chez le Père YAHVAH et que vous allez suivre Elia maintenant, car Elia et YAHOSHUAH sont uniques. YAHOSHUAH est le cadet de YAHOSHUAH. Il ne vient pas de votre terre, sinon vous serez tous toujours pécheurs. Elia vient du ciel des cieux. Il est le serviteur élu par YAHOSHUAH pour porter la sainteté sur cette terre, car la fin est déjà là. La parole de Elia se termine. Alors, venez tous les âmes élues. Courez tous, ne tardez plus. La parole est très claire pour vous. Elia est arrivé pour vous sauver. Zhyahah, Elia. Zhyahah, Elia. C'est celui qui est arrivé parmi vous, qui a été envoyé par le Père YAHVAH et YAHOSHUAH. Nous allons prier ensemble pour terminer la parole. Gloire à toi, Père YAHVAH. Gloire à toi, mon cher YAHOSHUAH. Je vous aime énormément. Sauve les gens, Père YAHVAH. Sauve toutes les personnes qui écoutent cette parole. Faites en sorte qu'ils connaissent mon origine, car je viens vraiment de chez toi, Père YAHVAH. Tu es le Dieu d'Abraham. Tu es également le Dieu de Isaac et de Jacob. Pour faire porter la parole en YAHOSHUAH, c'est ce que cela veut dire. Actuellement, YAHOSHUAH a accompli le salut et vous m'avez envoyé pour porter votre parole. J'ai tout transmis et je n'ai rien caché, car il s'agit vraiment des saluts qu'il faut faire connaître aux gens. Sauve les gens, Père YAHVAH. Sauve les âmes qui crient au secours. À toi, YAHOSHUAH, faites en sorte qu'ils écoutent la parole de Elia. Je
donne ma vie. Je donne déjà ma vie pour toi, Yahushua, pour que j'honore ton sang. Sauve les gens pour qu'ils se retournent vers toi maintenant. Que tes Saint-Esprits appellent tout le monde pour qu'ils courent dans la raison pour revenir vers toi, Yahushua, et chez toi, le Père YAHVAH. Faites en sorte qu'ils connaissent tous que je suis ton envoyé, que tu as écrit dans le livre, d'après tout ce que j'ai révélé tout à l'heure. Faites en sorte qu'ils connaissent que ton serviteur que tu as élu est déjà arrivé dans l'île de Madagascar, que tu as choisi. Ouvre leur raison pour qu'ils connaissent tous que je suis déjà arrivé. Père YAHVAH et YAHOSHUAH, confirme toutes les paroles de Elia. Sauve les gens, car je suis déjà arrivé pour prendre soin d'eux, pour les ramener chez toi, Père YAHVAH, et chez toi, YAHOSHUAH. J'espère que vous avez bien reçu cette parole et que les gens vont courir pour se rapprocher de Elia. Ce sont ces derniers qui peuvent les appeler, car c'est le moment. Et faites en sorte qu'ils me retrouvent le plus rapidement, YAHOSHUAH, car Elia fait déjà le tour du monde pour que le monde entier connaisse que la lumière est déjà en cours. Père, gloire à toi, cher Père YAHVAH. Merci infiniment. Et au nom de YAHOSHUAH, je fais toutes ces prières. Alléluia. Amen. Et donc, je vous souhaite à tous d'être bénis par YAHOSHUAH et à notre prochain enseignement. Au revoir tout le monde. Eo anilanao ihany, eo anilanao hatrany, ny hery, fitiavana, fahamasinana. Nawelanao aingana, niavianao YAHOSHUAH, zahay mankalazanao. Kadmasa! Terao, ankalazao, o meu voninahitra. Terao, ankalazao, lendrina finaritra. Ome voninahitra, Andriamanitra tena marina. YAHVAH ro anarany, lay zanany YAHOSHUAH. Zahay zao vavolombelo manambara aminao gny raha nataony. YAHOSHUAH manavaky fahota, tsy misy ota miaraka amine. Daolay mba iaraka amindrozy, daolay mba iaraka aminaye. YAHOSHUAH manavaky fahotana, zay manota tsy mahita azy. Ihira zahay de mitsinjaky, ihira zahay de mitsinjaky, ihira zahay de mitsinjaky, mangalaza ny Kadmasa. Ihira zahay de mitsinjaky, ihira zahay de mitsinjaky, ihira zahay de mitsinjaky, mangalaza ny YAHOSHUAH. Kadmasa fety malaza, fifaliana ye fetiny YAHOSHUAH. Ome voninahitra, Andriamanitra tena marina. YAHVAH ro anarany, lay zanany YAHOSHUAH. Zahay zao vavolombelo manambara aminao gny raha nataony. YAHOSHUAH manavaky fahota, tsy misy ota miaraka amine. Daolay mba iaraka amindrozy, daolay mba iaraka aminaye. YAHOSHUAH manavaky fahotana, zay manota tsy mahita azy. Ihira zahay de mitsinjaky, ihira zahay de mitsinjaky, ihira zahay de mitsinjaky, mangalaza ny Kadmasa.
Ihira zay de mitsinjaky Ihira zay de mitsinjaky Ihira zay de mitsinjaky Mankalaza ny YAHOSHUAH Eo amizay Samy mamoaky ty talentany Fety be tsy vitavita toy Tsy angana hanitsinitsy Zay mahakatomary sazy io Daolay mba iaraka mindrozy Daolay mba iaraka minaye YAHOSHUAH manafaky fahotana Zay manota tsy mahita azy Ihira zay de mitsinjaky Ihira zay de mitsinjaky Ihira zay de mitsinjaky Mangalaza ny katomasa Ihira zay de mitsinjaky Ihira zay de mitsinjaky Ihira zay de mitsinjaky Mangalaza ny YAHOSHUAH Ihira zay de mitsinjaky Ihira zay de mitsinjaky Ihira zay de mitsinjaky Mangalaza ny katomasa Ihira zay de mitsinjaky Ihira zay de mitsinjaky Ihira zay de mitsinjaky Mangalaza ny YAHOSHUAH jour viendra, je partirai loin d'ici. Je vais m'en aller pour toujours, pour être à tes côtés. Je verrai enfin ton visage après tant d'années de souffrance. Tu m'ouvriras la porte du paradis ce jour-là. J'irai jusqu'au bout, j'irai jusqu'au bout, j'irai là où tu m'emmèneras, YAHOSHUAH. J'irai jusqu'au bout, j'irai jusqu'au bout. Le monde ici-bas est éphémère, rien ne m'empêchera de te suivre. Là, je serai immortel. Je me repose de mes travaux, mes œuvres me suivent. Mon amour pour toi est inaltérable, à jamais YAHOSHUAH. Je ferai ce que tu voudras, à jamais. J'irai jusqu'au bout, j'irai jusqu'au bout, j'irai là où tu m'emmèneras, YAHOSHUAH. J'irai jusqu'au bout, j'irai jusqu'au bout. Le monde ici-bas est éphémère, rien ne m'empêchera de te suivre.
nueverene uravarao vokururukela tabaraka nudini satana turena benao lena ditare unamanya mihelwa nueverene uravarao vokururukela tabaraka nudini satana turena benao lena ditare unamanya mihelwa Tampuke Linambe Nabura Natsangana Nefiginina Sanagawa Zainaukia Nandajana Nirana Tampuke Benabura Natsangana Nefiginina Sanagawa Zainaukia Nandajana Nirana Amisisiza bivoadera ufa hiembe mafe vununa hiya disadi hasak tihanekerao fahandese Amisisiza bivoadera ufa hiembe mafe vununa hiya disadi hasak tihanekerao Dese Tampuke Linambe Nabura Natsangana Nefiginina Sanagawa Zainaukia Nandajana Nirana Tampuke Linambe Nabura Natsangana Nefiginina Sanagawa Zainaukia Nandajana Nirana Misulu Salima bobo, letanana masina. Dear Salima bobo, mini YAHOSHUAH uluvana. Dear Salima bobo, tanana vula mina. Dear Salima bobo, itoirana ulu masina. Refa vita laila samarina, samarina toni ula masina. Refa ruvana infa masina na. Tezoanto kanduva le Jerusalema bobo Refa vita laila samarina
falhana ataoko izay bandona ny fona zarehetra sitraka ihany no atao mba hoporofo ny fitiavako anao ataoko aboko zarehetra falhana ataoko izay bandona ny fona zarehetra sitraka ihany no atao mba hoporofo ny fitiavako anao zahailay olo masina ao amin'ny YAHOSHUAH tena tsara fina atao amin'ny YAHOSHUAH zahailay voafidy YAHOSHUAH mba hanobalay Jerosalema vaovao zahailay olo masina ao amin'ny YAHOSHUAH tena tsara fina atao amin'ny YAHOSHUAH zahailay voafidy YAHOSHUAH mba hanobalay Jerosalema vaovao偶像、肖像、像に祈ってはなりません。彼らは偽りの神々です。偶像、肖像、像に祈ってはなりません。彼らは偽りの神々です。偶像、肖像、像に祈ってはなりません。彼らは偽りの神々です。偶像、肖像、像に祈ってはなりません。彼らは偽りの神々です。1、大いなる神YAHVAH は、天上に多くの天上の存在を創造されました。その中には天使もいます。2、偉大な神YAHVAH に反逆した天使のグループがあります。3、大いなる神はこれを見て、YAHVAHが創造した天の天から彼らを追い出す決定を下しました。4、YAHVAH は、人間が天国と呼ぶこの場所、あなたたちの頭の上に反抗的な天使たちを投げつけました。5、これらの反逆的な天使たちが地上に投げ込まれるとき、地球は下の天に含まれているので彼らはこの偉大な神YAHVAHが彼らに与えた法に反対するために、人間の注意をそらして人間を欺きました。6、人間が彼らの言葉と欺瞞に誘惑されると、最終的にはこれら反逆的な天使たちの邪悪な指示に従うことに同意します。7、その後、人間は SINNERS となり現在に至る。8、これは人間に対する反逆的な天使たちの欺きの結果です。人間は極度の罪人になってしまいました。9、偉大な神は人間が法に反する行為をしているのを見て、YAHVAH神は人間からご自身を引き離し、今日まで保護者なしで人間を孤立させました。10、これが、今日に至るまで人間が依然としてお互いに危害を加えたり虐待したりする理由です。このような人間を見るのは非常に残念ですが、人間には何もできません。11、反抗的な天使たちはこれを見て、その状況を利用し、偉大で真実な神YAHVAHに代わって自分たちが神であると宣言しました。12、反逆的な天使たちは、人間が自分たちの姿に似せて作った彫像、偶像を持っていました。そのため、人間はこれらの偽りの神々、反抗的な天使、堕天使を称えるために、これらの彫像や偶像を崇拝しています。13、これらの反抗的な天使たちが天の天から追い出されたとき、偉大な神YAHVAHは彼らをドラゴン、爬虫類、その他の恐ろしい生き物に変えました。14、これが、真の創造主神YAHVAHをもはや知らない人間が、蛇、ドラゴン、爬虫類、その他の恐ろしい生き物のような偶像を作り、彼らが崇拝する反抗的な天使でありながら、これらすべての前にひれ伏して祈る理由です。これを行う人間は悲惨だ。15、人間が彫像、
偶像、像を通して祈るこれらの堕天使は、私たちが悪魔または悪魔と呼ぶものです。16、これらすべては、イスラエル人のセフェルトーラードと呼ばれる、アブラハムの神である真の偉大な神ヤハヤハバの書に書かれています。そして、それらを確認することができます。17、イスラエル人は以前にも同じようなことをしたので、偉大なる神ヤハバは彼らを彼らの国イスラエルから追い出したのです。イスラエル人は真の神の前で忌まわしいことをしています。18、今日に至るまで、イスラエル人はこの偉大な神ヤハヤハバと対立しています。そこには、イスラエルとアラブ人との間の終わりのない問題を見てもそれがわかります。そしてこれは全世界に関係します。なぜなら、これはこの偉大な神の全宇宙に対する攻撃だからです。人間の世界は混沌と完全な混乱に陥っています。19、私たちはどこでも破壊的な戦争、殺人、欺瞞、人間同士の殺し合い、自滅を目にします。これは偉大な神が非常に怒っており、怒りを表していることの印です。20、私たちはあなたに、すぐに立ち上がって、あなたの救いのために洗礼を受けて偉大な神ヤハバと団結することをお勧めします。なぜなら、この惑星地球の破壊はすでにここに来ているからです。これが、私エラや、破壊がもはや避けられないため、このすべてをあなたに知らせるためにここに来た理由です。注意してください。もしあなたがこれらの悪魔や悪霊を崇拝し続けるなら、イスラエル人に起こったのと同じように、真の神の攻撃があなたに降りかかるでしょう。21、結論として、もはや偶像に祈ってはいけない、もはや彫像に祈ってはいけない、彼らは動くことも話すことも動くこともできない偽りの神である。あなたの手がそれらを創造しました。なぜ自分の手で作ったものに祈るのですか？あなたは騙されました。もう受け入れないでください。あなたの創造主なる神、偉大な神ヤハヤハバのもとへ行きましょう。22、私たちが祈らなければならない偉大な神は、あなたの世界と宇宙についてのすべてを決定される方です。彼は生き、死に、救い、さらには破壊することのできる創造主であり、彼の名前はヤハヤハバです。23、最後に本当のことを言いました。これがあなたの魂と霊にとっての救いであることを理解してください。あなたの霊を救ってください。バプテスマによってヤハバのもとに行きなさい。そうすれば、主はあなたの手を取り、あなたを救ってくださいます。ぜひこの機会をお見逃しなく。これがあなたの救いです。もう迷わないで、あなたの魂を救ってください。24、もう恐れないでください。誰も、そしてどんな偽りの神々も、この偉大な神ヤハバの前に立つことはできません。彼は偉大な神であり、彼の言葉はすべて成就します。誰もそれに対抗することはできません。あなたはこの地球上で起こっているすべての目撃者です。彼の言葉は現実になる25、YouTube チャンネル、YAHVAHYAHOSHUAHTV ジャパニーズ、および YAHOSHUAH ウェブサイトの教えに常に従ってください。WhatsApp 電話、+261-32-86-663-98。偶像、彫像、像に祈ってはなりません。彼らは偽りの神々です。偶像、彫像、像に祈ってはなりません。彼らは偽りの神々です。偶像、彫像、像に祈ってはなりません。彼らは偽りの神々です。偶像、彫像、像に祈ってはなりません。彼らは偽りの神々です。
ery fitiavana fahamasinana ilay radio tsy manam-paharoa tsy manam-paharoa tsy manam-paharoa YAHVAH YAHOSHUAH TV ery fitiavana fahamasinana sera reconstruit à partir de là. Le monde sera condamné, ne nie pas l'évidence. L'histoire est terminée. Mais le chaos gagnera ce monde. La paix dominera toutes les âmes. Les enfants, les hommes et les femmes. Seuls ceux qui ont l'esprit de YAHVAH et qui tiennent bon hériteront des cieux avec YAHOSHUAH. L'ambassadeur de YAHOSHUAH, Yeshua, Samuel, son Edouard a prophétisé que le temple de Jérusalem sera reconstruit à partir de là. Le monde sera condamné, ne nie pas l'évidence. Nunatunga aitu izao tetra atundang nitra katunga zana kandrama nitra fa amnya YAHOSHUAH nulalana tukunyale izi yang ninulakile idirana nilanitra tunga atuzao tetra atundanitra katunga zana kandrama nitra YAHOSHUAH nulalana tukunyale izi yang ninulakire idirana nilanitra.
baptisé afanao mitsilakilanice azavaliagna ko mbola misy fotoagny soratanaranao amin'ny baptisé marine isireka mingaro manala fautange awa minanza no vela sarange kalianga fongoro zengi niengage pan pai fanga zengi de izonto pune ite izaro timis matuite panambarane toni timis tanterage izai na puenti ni panufune Elia greets beloved Dad YAHVAH. Also, Elia greets my beloved YAHOSHUAH. And I mention YAHOSHUAH's grace to everyone who were following and listening to this teaching throughout the world. Yes, the teaching today brings the title, Why? Why we should believe in Zhyahah Elia. Let me repeat it again. Why should we believe in Zhyahah Elia? So, it means, what is the reason? Is he true or fake? So that is the thing that we must emphasize well. So the answer that I will give to you is, believe in YAHOSHUAH because first of all, he has saved you. It's you who have created you. He has invented you, and he is the God that you must believe in. It's YAHOSHUAH. It's the God that you must believe in and to pray to. So he's the one that you're going to believe in case you were surprised about that belief. The one that you're going to believe is that YAHVAH, because he has created this world, and after YAHOSHUAH believed in YAHOSHUAH because he has saved you, and also he is the Son of the Most High. So, why should you believe in the ambassador of YAHOSHUAH, Zhyahah Elia? You should believe in him because he is sent. Let me emphasize it again. He is sent to bring the words of YAHOSHUAH. So, believe in him because he is a messenger. He is not a God to be prayed to, no. That is not the case. But the God to be prayed to is that YAHVAH and YAHOSHUAH, but Zhyahah Elia, it's the younger brother of YAHOSHUAH, sent by YAHOSHUAH and Dad YAHVAH to bring the words of Dad YAHVAH and YAHOSHUAH on earth, on the earth planet, on you, here in you. So that is the truth. That means that the reason you should believe in him is because he is sent to bring the words of beloved Dad YAHVAH and beloved YAHOSHUAH. So that is the reason you should believe in him. So immediately the proof that he is sent, and that's why you should believe in him, and he is the real messenger. He is a representer. He represents YAHOSHUAH on earth. He represents Dad YAHVAH on earth. And it's as he's representing Dad YAHVAH,
the God of Abraham. I have to emphasize it well, the God of Abraham. That is the reason you should believe in him, because he is sent to represent the God that YAHVAH, the God who sent him here, and YAHOSHUAH, the God who sent him here. So, what is then the words that Zhyahah Elia is true? And you need to believe in him. You need to trust him. I have to emphasize it well. You need to believe in him and trust him, because he sent and bring the message for the glory of that YAHVAH and YAHOSHUAH. First of all, the words that YAHOSHUAH has given, because we are going to start from that. YAHOSHUAH has said clearly, never sin anymore. So that is the straightforward words that YAHOSHUAH has given, never sin anymore. And that words sets up clearly that being with the God of Abraham, being with the God of Abraham, it is really clear that, and he has emphasized the words, never sin anymore. It is forbidden then to sin or to commit sin because you are not perfect, and after you repent tomorrow, like, God understand. There is no God who understands that, but it's the devil who said that to you. And whoever told that to you, they are devils who say that to you. They deceived you so that you will go to hell. Because the words of that YAHVAH and YAHOSHUAH is clear, saying for people who are sinning deliberately, they are expecting fearful thing, and devils are and sinners are from devils. So this will be the answer for the people who always say, we must sin because we are not perfect, humans are not perfect. Yes, because your God is devils, that's why you say that. That is from devils, but the words of YAHOSHUAH is not the same thing. Okay, we're going to read Hebrews chapter 10, verse 26 and 27. If we deliberately keep on sinning after we have received the knowledge of the truth, no sacrifice for sins is left. So here, that is for the people who are saying, we must sin, but after we must repent. And God understands that you were not perfect and you must repent and he always forgives your sin. No, God didn't say that. The God of Abraham didn't say that, but don't accuse that God lying. And you were still accusing that God that he is lying, and liars are devils, and you were not accusing anyone, but it's really the God of Abraham that you were making him guilty. And you were like, you must sin because that God will forgive you, and you were making effort not to commit sin anymore. It's been 2,000 years that you have made an effort, and until now you were not washed away from your sin. And do you say that there is a God who is with you? Yes, a God with you is a fake brand, but it's not YAHVAH, the God of Abraham. So listen to his word. If we deliberately keep on sinning, so it's you who deliberately keep on sinning. After we have received the knowledge of the truth, so no sacrifice for sins is left, but only a fearful expectation. That means that you cannot repent anymore. There is no repenting anymore when you were washed away from your sin, and after you keep on sinning, there is no repenting anymore. But if you keep on sinning, it's a fake God which is with you, and you were throwing yourself to hell. You who are doing that, and it's all about you. It concerns all about you. But listen to this. But only a fearful expectation. That means that you are waiting for the anger of God with fear of the judgment. So the judgment from this true God will hit you, and of raging fire. So the anger of God will hit you, a raging fire that will consume the enemies of God, a raging fire that will consume you. That is so dangerous. That is so dangerous. It's a raging fire which will consume you.
That means don't believe in any church leaders anymore because they are working with devils. They all are working with devils. So when it's about the God of Abraham and it's not YAHVAH, which they call, it's all about devils. And if it's not YAHOSHUAH, his son, the others are devils. So people who always say to you, how we must sin, but that is the words of God. The meaning of we must sin is that is sinning on purpose. But the words of God is so clear. John chapter 8, verse from the verse 10 to 11. John 8, 10, 11. YAHOSHUAH straightened up and asked her, "Woman, where are they?" So that is it's about the people who have made these women who commit adultery guilty. "Where are they? Has no one condemned you?" "No one, sir," she said. "Then neither do I condemn you," YAHOSHUAH declared. "Go now, and from now on, never sin anymore." So you can see with that, the words of YAHOSHUAH is so straightforward. I neither condemn you, but from now on, from this moment that you have met me, never sin anymore. So that is the words of the true God, and that is how to know the one who is really sent, because the one who is sent is also fulfilling that word and having the power to set up that true words, saying, never sin anymore. Okay, let's emphasize that words once more in John chapter 5, verse 14. John chapter 5, verse 14. So it's a word that YAHOSHUAH has emphasized for people who have met him. So if you say that you have met your God, which is fake, and you keep on sinning, so it's a fake God who you have got along to, and you have seen the devil. But this is the words of God. Whoever have met him has received this word, never sin anymore, or something worse may happen to you. So the second one is getting worse. John 5:14. Later, YAHOSHUAH found him at the temple and said to him, "See, you are well again. Don't sin anymore, or something worse may happen to you." So something worse happened to the one who is keep on sinning again. And look at your life, and don't make this God lie, because when he say to you what happens on your life is going to be worse, and don't say that your life is getting good, but you were making this God lie, and that's why you were devil. If you were still going against that, and if you were going against that words, that is the proof that you were devil, because he has said something worse may happen to you if you keep on sinning. So if you reply, there's nothing which happens to us, but we just have to repent and we are free, that's why the one that you follow is devil, and you cannot get out of that. So that's why the question is why Zhyahah Elia should be believed in. Zhyahah Elia, younger brother of YAHOSHUAH. I have to emphasize Zhyahah because there are lots of people around the world who have stolen the name Elia. So let me put my name from the heaven of heaven, Zhyahah, so that you cannot steal it, because that is my proper noun. Elia is in the Bible. That's why you were stealing it nonsensely, even though you don't know it. But Elia washes people away from their sins, and people who follow him never sin anymore, which I am doing, and that is Zhyahah. That is Zhyahah. Zhyahah Elia.
So that is the words, but I'm going to add it once more before we get into the topic. Who is bringing that word? So who is bringing that word which says never sin anymore? So let's give the word which is said by YAHOSHUAH in the Apostles in 1 John chapter 3, because people who sins haven't seen him and haven't known him. And your church leader is a sinner, and he don't know God and he haven't seen God. But think about that. 1 John chapter 3 verse 5 and 6. 1 John chapter 3 verse 5 and 6. But you know that he appeared so that he might take away our sins, and in him is no sin. So people who are in YAHOSHUAH, they have no sin and they never sin anymore. No one who lives in him keeps on sinning. You see, whoever follows him and are in him, they don't sin anymore. So there is no such thing like you sin and after you repent. It's devils who are with you, but it's not the God of Abraham. I emphasize that. It's devils who are with you and who pretend to forgive you, but it's not the God of Abraham. No one who continues to sin has either seen him or known him. So sinners, they haven't seen him or known him. That means these church leaders who are sinners and make people sinners and always say that, yeah, we must sin, they haven't seen this God and they haven't known that God. But Zhyahah Elia, however, the one who have made you free from sin by my action, giving you the knowledge of YAHOSHUAH, so I have the power and the authority to bring the words to wash you away from your sin. As proof, you were washed away from your sin. Zhyahah Elia. And people who got into that place are so happy. They are really free. Glory be to beloved Daddy YAHVAH and YAHOSHUAH. So if you who are listening to me wish for that goodness of the word, if you who are listening to me wish the grace from these words, Zhyahah Elia calls you. Follow me now. Let's go to YAHOSHUAH. I will bring you there. I am really sent. As proof, there are thousands of people around the world who are already joining Elia. We are only waiting for you now. Don't listen to any kinds of defamation from these church leaders who are working with devils. Even they cannot free up themselves with sins. Even they are lying to you. How long time they have deceived you? Stop now. Stop following them. Let's follow YAHOSHUAH now. It has not happened from a long time, and it will never happen. So they have made you eaten by devils. So be conscious. Come back to YAHOSHUAH. How to know if Zhyahah Elia is true and he should be believed in because he is sent by YAHOSHUAH? So that is already clear. So why should you believe in the words of Elia? So why should you believe in Zhyahah Elia? Because he is sent. So where to find these words? Because this we're going to look for these words. Who has that and where to find it? And who is really with that words and who brings that words? So we're going to look for that words. We're going to look for follow that words. Yeah. We're going to follow that words. Yes, the words of the prophecy is so clear that you haven't seen and you haven't known these words. It's because of the problem between Israel, who fight against Father YAHVAH, and Father YAHVAH made sure that they don't know him anymore. And when the children of Israel haven't known him anymore, yes, we already know that no one called his name anymore. Okay, let's get back to, let's just repeat that chapter and verse a bit, saying, no one knows your name and no one calls your name, according to the book of Isaiah. Isaiah chapter 64.
which verse in it? Yes, Isaiah chapter 64, verse 5. We're going to start from the verse 5 and 6. All of us have become like one who is unclean. So it's the Israelite. And all our righteous acts are like filthy rags. We all shrivel up like a leaf, and like the wind our sins sweep us away. So it's the children of Israel who made bad deeds. So what was the consequences? No one calls on your name or thrives to lay hold of you. For you have hidden your face from us and have given us over to our sins. So Father YAHVAH has hidden his name, all about him, from the children of Israel, and no one knows his name anymore. That's why no one calls on the name of that YAHVAH. So from that moment, no one knows the name of beloved YAHVAH anymore. Because of that, what children of Israel did, and he was so angry, and he made sure that no one knows him anymore from Israelite. And from that moment, there were lots of names which were created: Jehovah, Allah, Buddha, Shiva, Brahma, Vishnu, Ganesh, and all kinds more that humans have called. They have called their own. And all humans becomes sinners. They're all sinners. And the others are getting married with 5, and the others have gotten married with 50 women. However, the last prophet, the son of the Most High, said one man get married with one woman, and one woman get married with one man. However, the others, they have hundreds of wives. That is so dangerous. That is just going against that God. They have just changed the name of the God of Abraham. They have changed the name YAHVAH into something else. That is a sign that you were sinners, and everyone who, all the gods who are with you are all fake. Okay, let's continue the words. You were sinners, but the true God is arrived, and he has given knowledge to people. That there is a moment that humans will know that name. It's not the children of Israel anymore. Even they are enemies of God. But it's the other nation. So it's not children of Israel anymore. So Father YAHVAH has made a program that there is someone who is going to know him. Isaiah chapter 52 verse 6. Isaiah chapter 52 verse 6. Therefore, my people will know my name. Therefore, in that day, they will know that it is I who foretold it. Yes, it is I. So there is someone who is going to know the name of Father YAHVAH, and Father YAHVAH is going to say to them, here I am, here I am. So Father YAHVAH is going to be known again. Someone is going to know him again. But for children of Israel, they will not know him anymore. That's why the Adonai name come up, the my Lord thing. It's because of the punishment of Father YAHVAH, from Father YAHVAH for them, and that's why they cannot call the name YAHVAH anymore, and they changed it into Adonai, because whoever called the name was killed. So they didn't call the name anymore, but they changed it into Adonai. And the others have taken Adonai, and they have changed it into my Lord. And you see that everyone is calling my Lord because of the craziness of the children of Israel who fight against that God, and God gets separated from them, and they don't know their gods anymore until now. It's so dangerous. It's until now, because if they know, they should have called with me YAHVAH and YAHOSHUAH, and they are washed away from their sins, like those who are following Elia. But they're not following that. Even when they have seen these words, they don't care about that. That is the proof that God has abandoned them. Because the goal of the God is, when you follow him, you never sin anymore. Why do you look for that? And that is what you see now. Why don't you come? But that is showing arrogance.
They think that they're Israelian and they're with God. That is so funny. If God is with you, you have been washed away from your sins. But the words of God is clear. God doesn't listen to sinners. Isaiah chapter 59, verse 1 and 2. Surely the arm of YAHVAH is not too short to save, nor his ear too dull to hear. But your iniquities have separated you from your God. Your sins have hidden his face from you, so he doesn't listen. So that is Isaiah 59, 1 and 2. It's clear what we have read. When someone is not washed away from their sins, God doesn't listen to him. So the God of Abraham doesn't listen to him if you were not washed away from your sin. So that is saying that the children of Israel was abandoned by God. So Father YAHVAH must get back. So that is the word, his word. There is someone who is going to know him, and my people will know my name. And it's the people that he is going to give the words, here I am, here I am. Because the hint for the people who is going to know him is the people who receive these words, here I am, here I am. So where is here I am going to be appeared? So Isaiah 65 answers that. 65 and 1, 2. So we're going to look for the hint of God, where to find that words, here I am. So we're going to read Isaiah 65, 1. I revealed myself to those who did not ask for me. I was found by those who did not seek me. To a nation that did not call on my name, I said, here am I, here am I. So there will be a nation that these words, here I am, will appear. And this nation, it's a nation where my name is not called in, according to Father YAHVAH. So it's obvious that it's not Israeli. It's not Israelian. It's not Israeli who's going to know his name, who is going to receive the here I am, here I am. Because the name of Father YAHVAH has been called in Israel. So when it's already a nation where his name was already called, it's not the right one. But the nation here is where the name was not yet called. So it's obvious that it is not in Israel, because the name of Father YAHVAH was already called in Israel. So Israel is eliminated. Bye-bye for Israeli, because you don't know that name. The name is not yours, and this name will never go to you, because it has gone to the other nation, to save the other nation. I hope that you who are listening to this teaching will come and follow Elia. Believe in Elia, because Elia is sent to save you. It's the one that you see on this TV, and you can hear his voice on the radio. The one who is talking to you right now. So where to find him then on this earth planet? Because it's not in Israel that it will come out, and it's not going to be known from there, but it's in another place. So where to find that? So let's get back to the words of YAHOSHUAH, because it's YAHOSHUAH that where we can find the truth. And here is what YAHOSHUAH said. We know the words of God, which says, listen to Israelite prophet. So we're going to get into the words of prophet. We're going to take a look at the words of Grandpa Moshe, Deuteronomy chapter 18, verse 15, saying, you have to listen to Israelite prophet. Okay, Deuteronomy chapter 18, verse 15. So here is what written here. We're going to read it for the glory of Father YAHVAH and YAHOSHUAH. YAHVAH, your God, will rise up for you a prophet like me from among you, from your fellow Israelites. You must listen to him. So you must listen to Israelite prophet. And we know that YAHOSHUAH is an Israelite prophet. He is a great prophet in Israel. So we're going to read the message from YAHOSHUAH in his and from his disciples. So it's in John or Yohanan. It's Yohanan apostles. So we're going to read the words of YAHOSHUAH, the prophet, which is given to his disciples.
So this is the words of the prophet Yahushua according to John, apostles, his disciples. Revelation chapter 19. Where is it again? 19 verse 10. Revelation chapter 19 verse 10. Revelation chapter 19 verse 10. And it's the last part. For it is the spirit of prophecy who bears testimony to Yahushua. So the Israelite prophet that you must listen is the one who is preaching Yahushua only. So it's him who is bringing that prophecy according to the words of Yahushua, which is given to the disciples, disciples who have seen his glory in the heaven of heavens. So it's John, and Yahushua has declared the person who got the spirit of prophecy is the one who preaches Yahushua. So we're going to see who is preaching Yahushua on this earth planet. How to know that Yahushua? To know that Yahushua, of course, he washes people away from their sins. That is the first of all. That is the first thing. We have talked about that from the beginning. And the second one is that Yahushua brings eternal life through preaching his name. So that is how to know him. That is a next hint. So Yahushua preaching the eternal life through his name. So who among the humans on earth preaches that name? And people have got the eternal life. Meaning of the eternal life is there is a teaching which he brought and people are washed away from their sins. So that is the eternal life. So let's read the words of Yahushua according to the words, according to the book of John, sorry. John chapter 17, verse 3. Because there is an eternal life that we are going to look for here. So this is a next hint. We're going to look for the eternal life, because it's in the eternal life which preaches his name, and it's in his name that the eternal life will come up, and in the eternal life which come out from his name. So it's obvious that eternal life, it's people who are washed away from their sins. So who are preaching the deliverance from sin? Who preaches the name which makes people washed away from their sins on this earth? So we're going to emphasize that. So how that words come to appear? So John chapter 17 verse 3. So this is the next hint. Now this is eternal life, that they know you, the only true God, and Yahushua, the chosen, whom you have sent. So here there is an eternal life that we are going to look for. So this eternal life, this is how you can get it. It's to know you, that YAHVAH, and Yahushua, whom you have sent. But there is no one who has known Father YAHVAH and Yahushua, who have made people washed away from their sins on this earth, except Elia only. It's only Elia who has done that, and who have done that. And we're going to prove that, because we can say together that it's me who have called that YAHVAH and Yahushua. That YAHVAH is the God of Abraham, and Yahushua is the Son. And whoever followed both of them are washed away from their sins. So when they are washed away from their sins, they never do something bad anymore, and they never commit sin anymore. They are completely free. But through what have they know this name, and they have got the eternal life? They have known, they know Father YAHVAH, because that is the objective, to know that YAHVAH. And through what? That name brings eternal life, and we're to know that name. This eternal life, though, it's a hint that the Holy Scripture gave. This is a next hint. It's the teaching of Yahushua. So let's read the teaching of Yahushua. John chapter 12, John 12, 49 and 50. So here is the eternal life that we have just seen. So the hint is the eternal life, and the eternal life gives the name of Yahushua. And we know that this is the eternal life. It's to know you. So the eternal life is to know his name.
And we're going to see also that to know the eternal life, to get the eternal life, is the teaching of Yahushua. John 12:49 and 50. For I did not speak on my own, but my Father who sent me commanded me to say all that I have spoken. I know that his command leads to eternal life. So that is eternal life. It is back again. So the command of Yahushua, it's a command from the Father, and it gives eternal life. So whatever I say is just what the Father has told me to say. So the name brings eternal life, and the commands of Yahushua as well brings eternal life. That means the name of Yahushua is going to come out from the command of Yahushua, from the law of Yahushua. And in the law of Yahushua, that this name will come out. So it's in the law of Yahushua that this name will come out. And when this name will come out, people are washed away from their sins. And that is what all prophets said. You must listen to Israelite prophet, and that prophecy ended up in Zhyahah Elia. That's why Zhyahah Elia is a great prophet of Yahushua, younger brother of Yahushua. He has washed people away from their sins. Yes, he's the younger brother of Yahushua, but the prophet is given on earth, but that doesn't exist on earth. But he's the younger brother of Yahushua, and he is sent bringing his word. That is a huge proof that is given to you that the words has come out. So it's clear that the name will come out from the command, because it's an eternal life. So where this command of Yahushua will come out, because it's in the command that the name will come out. So where this law will come out. So let's read the Holy Scripture again on Isaiah chapter 42. So where this law will come out, Isaiah chapter 42 verse 1. So it's in Isaiah 42 verse 1 and 4, which defines that. Here is where you can know that law. So we're going to see immediately that this law is going to come out from a place which is an island, not a continent. And it is not in Africa or America or in Australia, nor in Japan. No, it's not Japanese. And it's not in Brazil, it's not in Portugal or France or England. I don't know what you're going to make it, but it's in an island that this will come out. And it's Madagascar, because that Elia, it's in Madagascar that he is arrived, and he brought these words. Isaiah 42 verse 1 and 2. Here is my servant, whom I uphold. My chosen one is in whom I delight. I will put my spirit on him, and he will bring justice to the Gentiles. On verse 4, he will not falter or be discouraged till he establishes justice on earth. In his teaching, the islands will put their hope. So here it's really clear that there is a servant whom he upholds. So he's upheld by the gate of Abraham, and he is chosen, and he really appreciates him. That means that he really knows his servant, and he upholds him. That means that he's not going alone, and he's chosen among everyone. And it's not on earth that he chose him, but in the heaven of heavens, because the choice is not on earth. Because if it's from someone from you, he's like sinners like you, but he's from the heaven of heavens, and whoever follows him never sin anymore. That is obvious. I will put my spirit on him, and he is chosen, and he is really appreciated by him. He appreciates him, really. And he puts his spirit in him. And when the spirit is put in him, of course, that is Elia. And what happens? He's going to bring justice to the Gentiles. And we know the justice, it's in the court that there is justice. It's in the court that justice will come out. That's why these places are called Ministry of Justice. So it's about law. It's about laws. So he's going to give laws. And that is what Zhyahah Elia gives, bringing the laws for the justice of this
world, so that people never sin anymore, become someone who never sin anymore. And Elia has done all of that things. And I have brought justice and laws on verse 4. So where can we find where this justice will come out? On verse 4, he will not falter or be discouraged till he establishes justice on earth. In his teaching, the island will put their fight. So it's in an island that the justice will come out. It's in an island that the justice will come out. So the command will come out from the island, and it has come out from 1984. So Elia has just celebrated the 40th years preaching that laws of Yahushua, and which makes people washed away from their sins and they never sin anymore. So you have seen it with your own eyes now. So the salvation is fulfilled, and the salvation is accomplished, brought by Elia. Elia is sent at the moment, and he arrived in an island. It's in Madagascar island. So you from continent, don't scam, because Elia is not from you. Don't scam, because Elia is not from continent, but he is from an island, and Madagascar is the chosen island. And you who say that you know that God, you are from continent, because we have seen that in South Africa and in all kinds of places. You know what I'm talking about, and you have created your own Yahushua, and that word is not from a continent, but it's from an island, and the island where that word comes out is Madagascar, and the name of the man that God has chosen is from the heaven of heavens, not from you. His name is Zhyahah Elia, and if he is sinners, everyone who follows him are sinners, but everyone who follows him never sin anymore, and they are washed away from their sins. It's really that men who don't sin, and they don't know how to sin, and he has no sin, and no sin can enter in him. But he destroyed all his enemies and devils who made people sins, and it's devils who are really shaken of fear seeing that name. That's why they are making all kinds of sabotage to stop Zhyahah Elia. But Zhyahah Elia cannot be stopped. They are going to waste their strength and energy to stop Zhyahah, but I'm just laughing at them. You cannot stop him. Zhyahah Elia cannot be stopped. Like an air which cannot be stopped, but which will go wherever it wants. How can you stop airs above this sky? How can you stop that? But it's the same thing, that you cannot stop it, that you cannot stop Elia. No one has stopped air like above your head. How can you stop this air? You cannot stop it. It can go everywhere it goes, and you can find anywhere, and you cannot stop it. However, Elia is much more than the air that you are thinking. Even angels are compared as air. But Elia is the messenger of the Most High, messenger of beloved YAHVAH and YAHOSHUAH. So the last question, let me repeat it again. Why you should believe in Zhyahah Elia? You should believe in Zhyahah Elia because he's the one who is really sent. He is sent in Ireland, and he's going to all around the world at the moment of speaking, giving knowledge of people about Yahushua and all the truth. This is the man of God that you are looking for, Israeli people. But you hate him and you have killed Yahushua. Here is the man of God. You who are looking for the man of God who is going to save you. Here is him, the one that you see on this picture. It's me who is speaking to you. And you are like, you may say, you are preaching yourself. I am not preaching myself, but my Father talks about me, and same as Yahushua and even myself. So my Yahushua and my dad talks about me, and I am not talking about myself, but it's they who order me say this, and I am telling that, so that you know that the messenger is arrived, and which says as well, the island waits for his law. So here I am. So know how to listen to me, you who are going to ask. So the wise people see the danger and they take shelter, but fools keep going on and they are in trouble. For the spirits who are screaming for salvation from Yahushua, here is Elia to bring you to us, to Yahushua. I will bring you to the arms of Yahushua.
So I hope that you all were going to listen to Elia, whoever you were, whether you were foreigners, because there is nothing to do with foreigners or Malagasy anymore. But as long as you were a spirit called by Yahushua, let's come to Elia, called by Yahushua, where I come from. Let's follow Elia. Here I am. Whoever followed me, they are washed away from their sins and they never sin anymore. Elia calls you. Here is the one that you were looking for and the one that you wait for. Yahushua is not going to come here unless the end takes its turn. But I am going beforehand of him. So follow me, because here is the one sent, fulfilling the Isaiah 42. The island waits for his law. Here I am. I have given you the proof. So know how to listen. It's because we love you. That's why we come down here, to save you, to bring you to Yahushua, the one who sent me. So that is my words. Yahushua bless you all, so that you're going to come to Yahushua, to Dad YAHVAH, and you're going to follow Elia, because Yahushua and Elia are one. Elia is the younger brother of Yahushua. He's not from earth, from you. Otherwise, you all are still sinners. But Elia is from the heaven of heavens. He is chosen servant, and he is chosen by Yahushua to bring the holiness and bring back it to the earth, because the end is arriving. Okay, the words of Elia is over. Come, you chosen spirit, run quickly and don't stop anymore. The words that I have given you is so clear. Elia is arrived to save you. Zhyahah, Elia. Zhyahah, Elia. So that is the one who is arrived in you, sent by Dad YAHVAH, sent by Yahushua. We're going to pray to end this word. Glory be to you, Dad YAHVAH. Glory be to you, beloved Yahushua. I really love you so much, you both. Save Dad, beloved Dad YAHVAH, those people who are listening to these words. Let them know where I come from, because I come from you, beloved Dad YAHVAH. You were the God of Abraham, and you were also the God of Isaac and Jacob. Bringing the words in Yahushua, that is the reason of all of these things. But at the moment, Yahushua has fulfilled the salvation, and you both have sent me to bring your word. And I have given the words, I haven't hidden anything, but I have given the salvation so that people know. Save people, Dad YAHVAH. Save those spirits who are screaming, calling you. Let them hear the words of Elia. I am already spending all my strength for you, and I forsake my life for you, Yahushua, so that I take revenge of your blood. Save people to get back to you. Let the Holy Spirit from you call everyone to run, so each one will run, to make them come back to Yahushua, Dad YAHVAH. And they all will know that I am the one that you sent, the one that you have written in the book as well, and which I have just said. And let them know that your chosen servant is already arrived in the chosen island. Madagascar is the island that you have chosen. Open their minds so that they know that, because I have arrived. Dad, beloved Dad YAHVAH and Yahushua, justify all the words of Elia that I have given today. Save people, because I have arrived to take care of them, and I will bring them to both of you, my beloved Dad YAHVAH and my beloved Yahushua. I hope that that word is already before you, and you're going to make sure that people will going to run to Elia, because it's only you who can call them, because now is its time. Let them meet me quickly, Yahushua, because Elia is already going all around the world, so that this world know that the light is passing over, so that they will see it. Glory be to you, beloved Dad YAHVAH. Thank you very much, Dad. In the name of Yahushua that I make all that prayer. Hallelujah. Amen. So Yahushua bless you all for our next teaching. So goodbye, everyone.
Dalla zao no fidinao mba hananalay fiainam-baovao zay efa hitoerako amin'izao fotoan'izao ity reny fiainako ry Yahoshua ry Yahoshua hoe anjaka ao onenao anao ahaizako mety mandraky izay tsapako fa nisy fivovanao reo alahelo tonga fifaliane ny sentosento nody fivovena atram'izay nandraisako anao ry Yahoshua tena tsapako fa nisy fivovanao reo alahelo tonga fifaliane ny sentosento nody fivovena Pianao sanafakareo aty zay hatreanao ianao koa zay mandray zao irako izao hoe de tsaro ve fa mbola ao Yahoshua mbola vonone anampianao sanafakareo aty zay hatreanao ity reny fiainako ry Yahoshua ry Yahoshua hoe anjaka Madagascar, ity reny fiainako ry Yahoshua
filaza fa hoe mpandresy anao raha tsy mandalo adina ola any fiainanao atao ahoana mono fiteny fa mahery anao raha tsy miaraka aminao YAHOSHUAH atao ahoana mono filaza fa hoe mpandresy anao raha tsy mandalo adina ola any fiainanao atao ahoana mono fiteny fa mahery anao raha tsy miaraka aminao YAHOSHUAH izanakandry amanitro nahazo tombony ianao fa nofidiny YAHOSHUAH ho zandriny ka mahazo toe minoka maheza fa miandry atsika rety zao YAHOSHUAH izanakandry amanitro nahazo tombony ianao fa nofidiny YAHOSHUAH ho zandriny ka mahazo toe minoka maheza fa miandry atsika rety zao YAHOSHUAH atao ahoana mono fafantatr'ireo zava-miafina raha tsisy ambasadoro nanoro sy nampianatra atao ahoana mono atongana ho any andanitra raha tsy mankato reo teniny YAHOSHUAH atao ahoana mono fafantatr'ireo zava-miafina raha tsisy ambasadoro nanoro sy nampianatra atao ahoana mono atongana ho any andanitra raha tsy mankato reo teniny YAHOSHUAH fa ninonino no namanjo mizoka manompo any YAHOSHUAH zokibe tsy ray tsito ka miarety fa mandalo ra fitsapana any andanitra nolova maharitra fa ninonino no namanjo mizoka manompo any YAHOSHUAH zokibe tsy ray tsito ka miarety fa mandalo ra fitsapana any andanitra nolova maharitra
pofatsy miterena ny nanaovanay niasanao tamin'ny fitiavana sy ny fifalena avy ao ampo YAHOSHUAH soki malala mitsangany Zhyahah mijoro mampiseho ny famarinana fa ny fanjakany YAHOSHUAH dia masina sy feno tsara tsy misy teritery fa malalaka ny fizahay tsara fina tsy misy teritery fa malalaka ny fizahay tsara fina antsoantso ho atsika rehetra antsoantso azavarina mifanaratsy antsoantso ho atsika rehetra antsoantso azasonjina amrolagny aby zay mandeha anohane Niasany YAHOSHUAH izay ampandrosoana ny fanjakany dia mayantsona anao hiditra ambiny atsara niasany YAHOSHUAH izay ampandrosoana ny fanjakany dia mayantsona anao hiditra ambiny atsara sitrapo fatsy noterena anaovana ny asanao ny fitiavana sy fifaliana avy ao ampo sitrapo fatsy noterena ny anaovana ny asanao amin'ny fitiavana sy fifaliana avy ao ampo kitsaky ny fo tsy misy fanasana lo mangarahare kitsaky ny fo tsy misy fanasana lo mangarahare Ambassadorany YAHOSHUAH isoah samorison etoara izy mitondra makany mapiditra am'lanitry lanitrany zahay zao miaraka aminazy isan'andro tosoro falifaly satria afaka tanteraka ny fahota zay nangeja sy namatotra ka tsy ekena ny fanaratsiana miatso anao zay mitira fanfanjakany YAHOSHUAH masina sy tsary fanfanjakany YAHOSHUAH faratapo miatsarany sitrapo fatsy noterena anaovana ny asanao ny fitiavana sy fifaliana avy ao ampo sitrapo fatsy noterena ny anaovana ny asanao amin'ny fitiavana sy fifaliana avy ao ampo अपनी आत्मा को बचाएं, अपने दिमाग को बचाएं। अपनी आत्मा को बचाएं, अपने दिमाग को बचाएं।
अपनी आत्मा को बचाएं, अपने दिमाग को बचाएं, अपनी आत्मा को बचाएं, अपने दिमाग को बचाएं। नमस्ते, ये एलिया है जो आपके साथ हैं। मैं आपको महान सच्चे ईश्वर याह और याहोशुआ के नाम पर सलाम करता हूँ। 2, मैं तुम्हें सिखाता हूँ कि सच्चा ईश्वर पापियों को पसंद नहीं करता और पापी नरक में अनंत आग में जाएंगे। 3, यदि तुम अब भी पापी बने रहोगे तो नरक में जाओगे। 4, पापियों का क्या मतलब है? पापियों का अर्थ है ऐसा करना: मूर्ति पूजा, ज्योतिष, झूठा, किसी को हानि पहुंचाना, जादू टोना, चोर, किसी को मारना, धूम्रपान करने वाला, अपमान करने वाला, पीने वाला, तिरस्कार करने वाला। 5, उन चीजों के प्रति प्रार्थना करें जो बोलती नहीं है और हिल नहीं सकती हैं, जैसे मूर्तियां, चित्र, प्रतीक। 6, हर कोई जो आपसे ऐसा करवाता है वो असली भगवान नहीं है, ये राक्षस, शैतान है जो आपको ये सब करने के लिए प्रेरित करते हैं। 7, इसलिए तुम सब जो ऐसा करते हो, कष्ट, पीड़ा, अशांति, भय में रहते हो और तुम्हें शांति नहीं मिलती, तुम सदैव संकट में रहते हो। 8, आप कभी भी प्यार में नहीं रह सकते, आप हमेशा किसी को चोट पहुंचाने और चोट पहुंचाने की फिराक में रहते हैं, आपके भीतर शांति नहीं है। 9, तुम्हें इस तरह देखना बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। मैं एलिया आपको इन सभी खतरों से बाहर निकालने के लिए आपके लिए सही समाधान दूंगा। 10, मैं एलिया, सच्चा ईश्वर जो बचाता है, तुम्हें सिखाऊंगा। उसके पास एक हाथ है जो आपकी मदद कर सकता है, उसके पास एक मुंह है जो आपसे बात कर सकता है, उसके पास कान है जो आपकी बात सुन सकते हैं। 11, वो तुम्हें उस गहरे गड्ढे से 13, शैतान ने तुम्हें दुख पहुंचाया क्योंकि तुम सच्चे ईश्वर के साथ नहीं हो। 14, क्योंकि यह सच्चा ईश्वर पापियों से कभी प्रेम नहीं करता, वो पापियों के विरुद्ध है। 15, शैतान, दानव आपको लाइलाज बीमारियां देते हैं, आपको आवेशित, राक्षसी बनाते हैं। वे आपके रास्ते में इतनी विनाशकारी समस्याएं देते हैं कि आप निराशा में पड़ जाते हैं और बुराई करते हैं जब तक आप संकट में नहीं डूब जाते, और यहाँ तक कि आपको आत्महत्या करने के लिए भी मजबूर कर देते हैं। 16, ये उस दुष्ट शैतान की योजना और हमला है जो हर दिन, हर मिनट आपका पीछा कर रहा है। 17, जहाँ तक सच्चे ईश्वर की बात है, वो केवल आपको बुराई, पाप न करने में मदद करके आपको अच्छा जीवन, बेहतर जीवन प्रदान करना चाहता है, क्योंकि उसे पाप पसंद नहीं है। 18, वो एक सच्चे पिता की तरह है जो नहीं चाहता कि उसके बच्चे एक दूसरे को नुकसान पहुंचाएं। सच्चा ईश्वर इसे कभी पसंद नहीं करता क्योंकि वो सृष्टिकर्ता है। सच्चा रचनाकार हमेशा इस बात का ध्यान रखता है कि उसकी रचनाएं एक दूसरे को खत्म नहीं करती, बल्कि एक दूसरे से प्यार करती हैं। 19, सृष्टिकर्ता, सच्चा ईश्वर तुम्हें बचाना चाहता है, तुम्हें छुटकारा देना चाहता है ताकि तुम फिर पाप न करो, क्योंकि वो पाप से प्रेम नहीं करता। 20, यदि आप गैर पापी बन गए हैं तो ये सच्चा ईश्वर यही करेगा, सभी असाध्य रोगों का इलाज, राक्षसों को अपने से बाहर लाओ, अद्भुत अच्छी चीजें दे, पुष्टि के साथ शांति दे, बचाए जाने का भरोसा दे, महान अक्षय आनंद दे। 21, इसलिए सच्चे ईश्वर को ये पसंद है कि तुम गैर पापी बन जाओ ताकि वो तुम्हारी सहायता कर सके और तुम्हें बचा सके। 22, इसलिए शैतान राक्षसों से अपना सब संबंध तोड़ दो और अपने ईश्वर, अपने उद्धारकर्ता की ओर फिरो जो पापों से प्रेम नहीं करता। 23, यदि तुम इन हत्यारे शैतानों के साथ अपने सारे रिश्ते तोड़ दो तो तुम बच जाओगे और तुम्हें शाश्वत जीवन और शाश्वत शांति मिलेगी। 24, अब तुम्हें पीड़ा नहीं होगी, तुम्हें अब कोई चिंता नहीं होगी, तुम्हें अब कोई भय नहीं रहेगा। 25, आप अनंत जीवन की प्रचुरता में रहेंगे, हमेशा आनंद की परिपूर्णता में। अब आप किसी भी चीज से नहीं डरते हैं और आपके पास सभी शैतानों और राक्षसों को जीतने और खत्म करने की ताकत है। 26, मैं एलिया तुम्हें सच्चे ईश्वर के साथ रहने के लिए आमंत्रित करता हूँ। उसका नाम याहवाह है।
उसके होते हुए तुम्हें कोई नहीं हरा सकता। आप विजेता हैं और हमेशा विजेता हैं। 27 क्या आपको ये पसंद नहीं है? 28 यदि आप इस सच्चे ईश्वर के साथ रहने का निर्णय लेते हैं तो मैं आपको सिखाऊंगा कि आपको क्या करना चाहिए। 29 सबसे पहले मैं तुम्हें इस सच्चे ईश्वर का ज्ञान कराऊंगा। वो इब्राहिम का परमेश्वर, इसराइलियों का परमेश्वर है। 30 परंतु जब इसराइलियों ने उसके नियमों का उल्लंघन किया तब सच्चे ईश्वर याहवेह ने उन्हें छोड़ दिया। 31 और इजरायली आज तक उसके शाप से पीड़ित हैं। 32 यही कारण है कि यह महान ईश्वर अन्य राष्ट्रों की ओर मुड़ता है और तुम्हें बचाना चाहता है। आज आपके लिए मोक्ष है, मोक्ष ले लो। भगवान याहवाह आप तक पहुंचते हैं, उसका भी हाथ थाम लो। 33 उसने तुम्हारे लिए अपना पुत्र दे दिया और उसका पुत्र तुम्हारे प्रति प्रेम के कारण तुम्हारे लिए अपना प्राण देने को तैयार हो गया। उसने अपना रक्त क्रूस पर बहाया जिससे तुम भी उसके रक्त से बच जाओगे और तुम भी जीवित रहोगे। पाप से मुक्त हो जाओ और तुम फिर पाप नहीं करोगे। 34 क्रूस पर बहाए गए अपने पुत्र के रक्त के माध्यम से ये सच्चा ईश्वर पिता याहवाह अपने पुत्र के माध्यम से मनुष्यों को बचाने के लिए सहमत है। 35 जो कोई अपने पुत्र के इस रक्त को स्वीकार नहीं करेगा वो कभी भी पाप से दूर नहीं होगा। 36 ये केवल अपने पुत्र के माध्यम से है कि भगवान याहवाह किसी को गैर पापी बनाता है। 37 और यदि तुम इस सच्चे ईश्वर द्वारा उसके पुत्र द्वारा तुम्हारे लिए बहाए गए रक्त द्वारा दिए गए इस उद्धार को स्वीकार करोगे तो तुम तुरंत उद्धार पाओगे। 38 और इसके लिए कि इस महान ईश्वर के समक्ष सब कुछ सही हो तुम्हें उसके पुत्र से बपतिस्मा लेना होगा जिसे यहोशुआ कहा जाता है। 39 इसलिए मैं एलिया आपको पिता याहवेह और उनके पुत्र याहोशुआ के साथ एकजुट होने के लिए आमंत्रित करता हूं ताकि आप बच सके। 40 एलिया के द्वारा अपना बपतिस्मा करो और तुम सदैव विजयी रहोगे। तू शैतान राक्षसों पर विजय प्राप्त करेगा और उन्हें रौंदेगा और अपने पैरों तले नष्ट करेगा। 41 आप एक संत बन गए हैं जो अब पाप नहीं करता और इस महान ईश्वर याह के संरक्षण में है। 42 अपना निर्णय ले, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। मी एलिया प्रथम बने याहोशुआ में आपका स्वागत है। 43 पिता परमेश्वर याह आपकी प्रतीक्षा कर रहा है। याहोशुआ आपका इंतजार कर रहा है। एलिया आपके उद्धार और आपके बपतिस्मा के लिए आपकी प्रतीक्षा कर रहा है। पिता याह और याहोशुआ आपको आशीर्वाद दे अपनी आत्मा को बचाएं, अपनी आत्मा को बचाएं। 44 मुझे इस नंबर पर कॉल करें 261328666397 यदि आप वास्तव में बचाया जाना और छुटकारा पाना चाहते हैं। 45 मैं हमेशा यहाँ हूँ। मैं एलिया तुम्हें बचाने के लिए और शैतान से लड़ने और उसे हराने में तुम्हारी मदद करता हूँ जो तुम्हें इतना नुकसान पहुँचाता है। एलिया आपका इंतजार कर रहा है, याहोशुआ आपका इंतजार कर रहा है, बच जाओ। अपने उद्धार को मत चूको, जल्दी आओ, याहोशुआ आपका इंतजार कर रहा है। अपनी आत्मा को बचाएं, अपने दिमाग को बचाएं। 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 fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any Yahoshua zany e. Hey! Samy miala fahatonga ny farany e! Chiedisisa deputy chiavo, cuso tulizavo.
Viagini tepuka farani fa vitani tantara Tungiza uni farani riwa ulnani tempuli Tepuka farmani tutul fa vitani tantara Java manujnani tempuli zara Israel De azamietski firit son fa vitani tantara Uana izeda ade facto a YAHVAH Luna yashanya de zat fatina de YAHVAH Fa vitani tantara Tungizoni farani Fa vitani tantara Wa ujinani tempuli Fa vitani tantara Fa vitani tantara Zizele te buka Fa vitani tantara Tina vitani tantara Ambassador and YAHVAH Yeshua Samuel son Edouard Yetswana wevi Favitani tantare Yetswana fengana vi Favitani tantare Yetswana mi dijati Amilani chini dacha Yetswana fengana vi Favitani tantare Andare no jawani Amla shilani chani Fizai simita cham Tono no bawani Andawe no jawani Fatsara wani yani Fizai simita cham Tono no bawani Favitani tantara Tatara wani tani Vitani tantara Tena vitani tantara Favitani tantara Uanti tutulu Vitani tantara Tena vitani tantara Andawe no jawani Amla shilani chani Fizai simita cham Tono no bawani Andawe no jawani Fatsara wani yani Fizai simita cham Tono no bawani Favitani tantara Tatara wani tani Vitani tantara Tena vitani tantara Favitani tantara Uanti tutulu Vitani tantara Tena vitani tantara Vitani tantara Mapi cinta cinta ke, mapi
malagasy namako sy zay rehetra mandray izany sy zay rehetra mandray izany ory malagasy namako ory malagasy namako sy zay rehetra mandray izany sy zay rehetra mandray izany YAHOSHUAH Faizar no pamonzi Faizar no pamonzi Tunga munzanzai paverize Tunga munzanzai paverize YAHOSHUAH no manaranya YAHOSHUAH no manaranya Miverenarabulla kajize Izumila pai pana Rizelan lai satana Izumila pai pana Rizelan lai satana YAHOSHUAH no manaranya YAHOSHUAH no manaranya YAHOSHUAH no manafaka YAHOSHUAH no manafaka Ratino no afaka Tunga pambayara ipapaka YAHOSHUAH no manafaka YAHOSHUAH no manafaka Ratino no afaka Tunga pambayara ipapaka YAHOSHUAH son lalana YAHOSHUAH son lalana Lalana makalindanta Lalana makalindanta YAHOSHUAH no mapita YAHOSHUAH no mapita Mapita makalindanta Yo Sara YAHOSHUAH iwe Manafaki YAHOSHUAH no mapita YAHOSHUAH no mapita Avela sorte da pita Avela sorte da pita YAHOSHUAH no manafaka YAHOSHUAH no manafaka Avela sorte chapaka Avela sorte chapaka Tembe verena pula kaiti Tembe verena pula kaiti YAHOSHUAH no maere YAHOSHUAH no maere Tunga musefere YAHOSHUAH no panzaka YAHOSHUAH no panzaka Izuntu ponlaka Izuntu ponlaka Tembe verena pula kaiti Tembe verena pula kaiti YAHOSHUAH somtere YAHOSHUAH somtere Avelan so de overe Avelan so de overe YAHOSHUAH son Luise YAHOSHUAH son Luise Avelan so tzizi Avelan so tzizi Temi verena pula kaiti Temi verena pula kaiti Sara YAHOSHUAH iwa Sara iwa Mi verena na uamni Likaka na uizi Mutiana amni fa izy le tsara Izy le famarirana Izy le lalana makalindana Tsy misy makany amin'ny ray Afa-tsy avy amin'ny lalana Tsara YAHOSHUAH mividiana aminy YAHVAH YAHOSHUAH TV Ery fitiavana fahamasinana Famonjena ho an'ny fanahinao Ery fitiavana fahamasinana Fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra izany e FM Ery fitiavana fahamasinana
eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana fahamasinana hery fitiavana fahamasinana ilay radio tsy manam-paharo tsy manam-paharo tsy manam-paharo YAHVAH YAHOSHUAH TV hery fitiavana fahamasinana Elia ihany koa ny raha-manokana ny YAHOSHUAH. Elia, jag sin är det till få YAHVAH wen hao Elia也是像亲爱的YAHOSHUAH wen hao， 还有并且要祝福所有的人要听着这个教导，在这个全世界，我们今天的教导的话题就是为什么要信这家Elia。我再重复说一遍。为什么我们要信这家Elia？我们凭什么要信他？他是真的还是假的？我们就是要强调这个话题。那我就给您讲，要信的就是YAHOSHUAH，因为他是拯救你们，他是创造你们的，我们要当信他，就是他是上帝。我强调，我再说一遍，这位YAHOSHUAH就是那位上帝的上帝，我们要信他，我们就是要向他要祷告。可能就是有人在听的时候，就是有点觉得奇怪，为什么要信你？要信就是听父YAHVAH，因为他要创造这个全世界，还有他的儿子YAHOSHUAH，我们要信他，因为他上帝的至高的儿子。为什么要信YAHOSHUAH的大使这家Elia？我们要信他，因为他是被所差来的。我要强调，他是被所差来的，为了传扬的YAHOSHUAH的话，因为他是代言的，所以我们要信他。要信他不是要当上帝，就是要向他要祷告，断乎不是。这家是YAHOSHUAH的弟弟是听父YAHVAH和YAHOSHUAH所差来的，为了带听父YAHVAH和YAHOSHUAH要传扬的给全世界，就是在你们这里，就是说为了信他，为什么我们要信？为什么你们要信YAHOSHUAH的大使这家Elia？因为他是要被差来的，为了传扬的YAHOSHUAH的话是今年的听父YAHVAH。我们这节有证明的，就是来说是他是被差来的，就是那位使者，就是在这个地球来代替YAHOSHUAH，来代替听父YAHVAH在地球上，因为他是代替听父YAHVAH和YAHOSHUAH，就是那位亚伯拉罕的上帝。我再强调，就是亚伯拉罕的上帝，因为他是被差来的，为了代替听父上帝YAHVAH和YAHOSHUAH差他来到
这里，那这话到底是什么意思？就是来证明的说是这点Elia是真的，然后你就需要信他，你需要信他，因为他是被差来的，为了传扬的，所以的话，为了荣耀归于天父耶和华和YAHOSHUAH。第一件事YAHOSHUAH就说了，我们就从这个边开始YAHOSHUAH就说不要再犯罪了，这就是YAHOSHUAH所宣布的话。他说不要再犯罪了，这个话就是来说跟这位亚伯拉罕的上帝。跟着这个位亚伯拉罕的上帝，他就说到，不要再犯罪了，你再犯罪了，实在是不可以啊！就是说，因为你不完全的，然后你就去犯罪，然后你就说是上帝会理解，上帝就不会理解，对你说的都是魔鬼，不管是谁对你说的这样的道理都是魔鬼的话，您是被迷惑了，为了丢到下地啊！你听父耶和华的话，他说，如果你是故意犯罪。如果是故意犯罪，就是受罪的记住再没有了，有当后审判的和烧灭的烈火，就是有人说必须要犯罪，这都是做魔鬼的道理。但是YAHOSHUAH的话不是，我们来念这个西部，我来说第10章第26章20到27节，因为你们得知真道以后，若故意犯罪，受罪的记就再没有了。这个就是对了，有人来说必须要犯罪，就是上帝能理解你，你不会有完全的人的，所以必须要犯罪，然后他就怜悯你的。上帝没有这样说的，亚伯拉罕的上帝不是这样说的，所以你不要叫这位上帝要撒谎的撒谎的人都是从魔鬼出来的。您要向亚伯拉罕的上帝学考本人的，你有努力不再犯罪了，你都已经2000年多了。说要努力不犯罪啊，你还有说是有上帝与你同在，给你都是假上帝啊！真正的上帝就是亚伯拉罕的上帝，是没有你同在，你弄错了。那你听着吧，如故意犯罪，这就是您的，就是你要故意犯罪，就是你要得知真道以后受罪的记就再没有了，唯有证据的当后的审判。你假如说你要故意犯罪，你没有受罪的记，因为你要继续要犯罪，这个就能分明的与你当在是假上帝，你有这样的道理，都是要下地啊。唯有我得叫你要听着，唯有证据的当后，就上帝的愤怒来审判你，就这位上帝的审判来惩罚你的，拿上帝的愤怒来惩罚你的，拿烧灭的众人的烈火，拿烧灭的烈火来惩罚你的，这是太危险了。要烧灭的烈火来惩罚你的，所以你不要再相信你是宗教领袖的，因为他们都是在跟着魔鬼。要提到亚伯拉罕的上帝，你没有去告YAHVAH，那都是假的，因为这是他的名字。那他的儿子不是YAHOSHUAH，那
除了他以外都是假的，所以一直要对你说要必须要犯罪，因为这是上帝的话说，如果有故意犯罪，因为YAHOSHUAH的话是说得很清楚，在约翰福音第8章第10到第11节开始，约翰福音第8章第10到第11节，YAHOSHUAH就直起腰来对他说：“妇人的，谁来公告这个孕妇的妇人的？那些人在哪里？没有人定你的罪吗？”那妇人对他说：“主啊，没有。”YAHOSHUAH说：“我也不定你的罪，去吧。”从此不要再犯罪了。你们都看到了，YAHOSHUAH的话是非常直接的。我也现在不定你的罪，但是从此就是你在遇见我的时候，你不要再犯罪了。这是真正的上帝的话。那你凭这个就会认识他，因为他所摘来的都是要做这个，要成就这个话。他有权利来传扬这个真道，就是说不要再犯罪了。那我们再确认一下，就在约翰福音第5章14节，YAHOSHUAH再确认一次，就是要遇见他的人，你说要遇见那些假上帝啊，然后要重复要犯罪，那表示与你同在这假上帝都是魔鬼。那上帝的话就说，要凡遇见他的人都要说到这个话，不要犯罪，恐怕你遭遇了更加厉害，这是更加厉害。约翰福音第8章第14节，后来YAHOSHUAH在井里遇见他，对他说：“你已经痊愈了，不要再犯罪了，恐怕你遭遇了的更加厉害。”那你再继续要犯罪，你的生活就越来越更加厉害。那别叫这位上帝说话，他说你的生活是越来越更加厉害，那你别说是我们的生活是越来越好。如果这样的，你就要叫这位是真的上帝说话的。如果你要反对这个话，这个就要做个计划，你是魔鬼，因为他说你恐怕你遭遇更加厉害。如果你继续犯罪，那你说对我们是没有问题，我们就悔改。那你如果你这样的道理，你是跟着魔鬼。这一切Elia就来说，为什么要信YAHOSHUAH？现在Elia，我要强调这个现在，因为这个Elia到这个时候有很多人都在模仿，所以要把我从顶上点的这个名字现在，因为Elia就在上进的，你们就来模仿去，其实你们都不了解、不认识的，因为他同在就不再犯罪了，他有本事能除掉人的罪，说的就是谁呀？艾利亚。那话就是这样的，我再补一句啊，谁来传扬这个话，我们就教导那里，谁来传扬这个话，说不要再犯罪了，我们来接着门徒来说，就是犯罪就未曾看见到未曾认识的。你们这个宗教里许他是未曾认识上帝，未曾看见上帝。
在约翰的一书，约翰一书第3章第5到6节，你们知道，他要主要呈现的是要除掉人的罪，在他并没有罪，跟着要无刷的时候没有罪，放住在他里面的就不犯罪。您看到了，不是你要犯罪，然后就是要悔改，然后那个上帝就会原谅你的。我要跟着你都是魔鬼，我要强调与你同在就是魔鬼，乃是不是而不是亚伯拉罕的上帝啊！犯罪的是未曾看见他，也未曾认识他。那犯罪的人就是未曾看见他，也未曾认识他。就是说，那些所有的宗教领袖的，他是没有看见这位上帝，也未曾认识这位上帝，而是谁家Elia能够除掉你们的罪，然后叫你们认识YAHOSHUAH，权力要传扬正道，就是属于我，要除掉你们的罪，我都能够把你们从罪孽之下能救出来。有人能得到这样的，他真的有福了，他真的被自由了。荣耀归于天父YAHVAH和YAHOSHUAH。如果你希望就是在听着我的时候，要想得到这样的好处，那现在Elia要教你，您要跟着我，我们就一起到YAHOSHUAH那里，我率领您到那里，我真的要去那里。在这个地球上有几千的人已经跟着Elia，现在只能等着你的。不要听那些宗教领袖的胡说八道，他们是简直要跟着魔鬼，已经好多年了，要教你要犯罪了，已经足够了，不要再跟着他，要跟随既不教已经被毛吃掉了，你都已经他们教你要被毛吃掉了，你要想开，要转向到YAHOSHUAH那里去吧。那我们为什么要说是现在也是真的？我们为什么要听他的话？就是他是YAHOSHUAH所差来的。为什么要信Elia的话？为什么要相信西家？因为那位被所差来的就是他。那我们在哪里能寻找这个话？真正有这个正道是谁？谁来负责传扬这个正道？那我们就是一起要研究一下，我们就跟着这个正道吧。预言的话说的很不错，因为这个话你们不会再知道，因为在天父YAHVAH和以色列的儿女有引起问题，以色列的儿女不再认识他的时候，我们都已经知道，就是没有人去告你的名字，我们要念下这个经文，就是没有人在认识的名字。按照以赛亚书第64章，以赛亚书第64第6节。那么我们就从第5节开始读，你以及我们都像不洁净的人，所有的衣都像污秽的衣服，我们都像叶子渐渐的枯干，我们的罪孽好像风暴们吹去。这个以色列的儿女
那效果就是这是什么？并且无人劝告你的名字，无人分离了尊重你的。原来你颜面不顾我们的，是我们因罪孽下滑，就是颠覆亚亚娃，把他的名字颜面不顾。那以色列的儿女不在人世的，那从这个时候，以色列的儿女不会在人世颠覆亚娃的名字。就是在以色列的儿女也不在人世的，那你是假名字就出来了，耶和华、佛教、毗湿奴、加内沙，还有等等，就是人类所劝告的那些假上帝，那最后所有的人都要犯罪了。有的人都能娶的，有5个老婆，有10个老婆，50个老婆。最后的先知的YAHOSHUAH说，一个男人就能嫁一个女人的，一个女人只能娶一个男人的。有些有几百个老婆，能娶几百个老婆，这是太危险了。他们就要随便把亚伯拉罕的名字改成了，他的名字就是亚亚，原来就是亚亚法，他们把这个名字改了，所以叫你犯罪。你们所拜的都是假上帝，我们继续说吧，因为你们是犯罪。那真正的上帝来了，他就给你介绍，在以赛亚书第50章，你是会要讲到，人就会有人是这个名字，而不是以色列的儿女，是上帝与他们已经离开了，乃是其他的国家有人是的。以赛亚第52章，天父也发做个计划，真的有人会认识的。以赛亚书第52章第6节，所以我的百姓必知道我的名，到那日他们必知道说，这话就是我，看哪，是我。有人必然是天父耶和华的名字，天父耶和华要对他说，看哪，是我，是我。那天父耶和华就会有人就会认识的。但是以色列的以前跟他在一起，在同在，已经不再与他同在，因为天父耶和华要与以色列的人要隔绝，那他们就不会再勇敢的要劝告这个名字，就把这个名字改成拉多乃，就是主。因为凡劝告这个名字都杀掉了，他们不再劝告这个名字，把成了改成拉多乃，然后把这在后面的他们就改成了主。你们都有看到了，所有的人都有要劝告主啊，因为以色列的儿女跟这位上帝隔绝，那他们就不再认识这位上帝。直到如今，因为如果要知道就跟着我要劝告亚耶娃和YAHOSHUAH，那就是他们就能除掉他们的罪孽，因为他们不管这个道，他们不理睬。这个就呢证明的上帝已经离开他们去啊，因为上帝的目标就是有跟着他的人就能除掉他的罪。你为什么没有来？因为你太骄傲，他越是以色列的身份，就以为上帝跟着他，太搞笑。如果上帝跟着你们就不再犯罪，因为上帝的话是说，上帝以赛亚书第59章第1到第2，亚法的膀臂并非缩短不能拯救，耳朵并非发真的不能听见，但你们的罪孽使你们与神隔绝，你们的罪使他颜面不定你们。以赛亚书第
52章第1到第2节，如果有人不要除掉他的罪，那亚伯兰的上帝就不会要与他同在。那这个就能证明的，上帝已经与以色列的儿女隔绝了。那这位上帝必须要返回来了。他说有人必须有人是我，我对他说是我在这里，我在这里。他对这位说是我在这里。我们在那里呢寻找这个线索，因为他对这个说我在这里，我在这里，我们就去寻找我在这里，在这里，我在这里，这里。那以赛亚第65章第1到第2节，我们就来看看，我们就一起看看那上帝的线索。我们来读以赛亚书第65章第1到，素来没有访问我的，现在就问我，没有寻找我的，我叫他们遇见。没有掌为我的名下的，我对他们说我在这里，我在这里。就是有个国家，他对这个国家说我在这里啊。那天父耶和华说这个国家没有掌为我名下的，那这个就不是以色列的，不是以色列的要活到这个我在这里，我在这里。因为天父耶和华的名字已经成为他的名的下，那这个地方要成为他的名字，他的名字没有成为，因这个就来说这个国家不是以色列的，因为天父耶和华的名字已经成为在以色列的下。那你们以色列的都拜拜，你们不再认识这个名字，这个名字不会再返回到你们已经到其他的国家，为了拯救其他的国家，你们听着这个教导，你们就要听谁的Elia，你们都在电视机上面，在互联网上，他的声音在收音机。你们都能听到，那他在那里能寻找他，在这个地球上，因为这个名字不是在以色列的要出来了，我们不在那里有人是的，在别的国家。那我们就是要借着YAHOSHUAH才知道真理。YAHOSHUAH怎么说呢？他说我们都已经知道上帝的话，就是说你们要听先知的话。我们来一起看，一起念了摩西爷爷的话，申命记第18章第15节，就是你们要听先知的话，你们要听从先知的话。申命记第18章第15节，那些的我们一起念了，为了荣耀归于天父耶和华和YAHOSHUAH。耶和华你的神要从你们的弟兄中间给你兴起一位先知像我，你们要听从他，就是要听从了以色列的先知。我们都知道YAHOSHUAH就是以色列的先知大先知。那我们就是要听，就是他的要接着他的门徒，就是约翰使徒。我们要念了YAHOSHUAH的话，要接着门徒，就是要写关于他的事儿。那YAHOSHUAH先知的话，接着约翰的门徒就在记述录第19章，在哪这个是在哪记述录第19章第10节，在最后的一段因
因为语言中的灵意乃是为亚乌刷做见证，就为亚乌刷做见证，那这个就是有语言的灵意。因为亚乌刷的话，就是他有通过门徒在顶上殿的看到他的荣耀，就是约翰的门徒。那亚乌刷就做这个启示，有这个语言的灵意，就是为亚乌刷做见证。那在这个地球上，谁为亚乌刷做见证？我们怎么认识亚乌刷？要认识他要除掉人的罪。我们开始已经说过了。第二，这位亚乌刷他就赐给永生了，要为他的名字就给你永生了。这位亚乌刷他就来为了借着他的名字要传扬的永生了。那在这个地球上，谁来传扬的永生了？这个永生了就是有个教导能除掉人的罪，这个就叫做永生了。我们一起念了亚乌刷的话，就是在启示录，不是在约翰福音第17章第3节我们就是要在这里有一个线索，就是永生，我们要寻找一下。在这个永生的之下，就是来传扬的他的名字。在这个永生就是从认识他的名字要出来，我们要在这里就是一起看了。那永生就是人的不在罪孽之下的。那谁来除掉谁来传扬这个除掉罪的教导？我们就强调在这个全世界上。那在约翰福音第17章第3节，这是接下来的线索。认识你独一的真神，并且认识你所差来的亚乌刷所告着，这就是永生。这就是永生的，我们一起个。那这个永生了，我们就是要认识亚乌刷才能得到，要认识天父也把你和你亚乌刷你所差来的。那没有人是天父也把和亚乌刷要除掉人的罪，在这个地球上只有Elia，只有Elia能做到。因为我们都是一起看到。因为只有他求告YAHVAH和亚乌刷亚伯兰的上帝父亲就是YAHVAH，他的儿子就是亚乌刷，跟随他们父子都是要不在罪孽之下了。那你要除掉你的罪以后，就不再犯罪了，不再行恶了。那我们怎么认识这个名字，然后就可以得到永生了？那有人是天父YAHVAH，因为这就是我们的目标，就是有人是天父YAHVAH，这个名字就是要给我们永生。我们在哪里呢？认识这个名字，这个永生就是上经所给我们的线索，就是亚乌刷的教导。我们来看一下亚乌刷的教导。约翰福音第12章第49到50节，这是永生的一个线索。那这个永生就是要颁布亚乌刷的名字，就是人生的名字就是永生，要认识他的名字就是永生了。那我们在这里，那另外要给我们永生，就是亚乌刷的教导，在约翰福音第12章49到50节。因为我没有凭着自己讲，我有差我来的父已经给我命令的，叫我说什么叫我什么，我也知道他的命令就是永生。亚乌刷的命令就是从父那里得到，那就是给我们永生，就是要我所讲的话
真是照着父对我所说的，就是这亚乌刷的名字，就是从亚乌刷的命里面出来。那在亚乌刷的命令之下，那名字就出来了。那这个名字出来的时候啊，人就会除掉他的罪。这所有的先知意思说是要听从以色列的先知，那就到西甸埃利亚，到西甸埃利亚，这个就能证明的亚乌刷是很大，因为亚乌刷的弟弟能够把人从罪里面救出来了。因为这个先知啊，就是在属于这个世界，在天上定的那里没有这个先知，但是亚乌刷的弟弟为他要传扬的这个话，这个福音，那这个法律就是出来了。命令这个名字就是从他的命令之下要出来。那这个名字在，这个命令是在哪里有出来？我们来念下这个根据那个圣经在以赛亚第42，这个命令是在哪里出，在哪个国家出来？第1到第4节，这个公理我们在这边你看到，这个公理就是在一个地方要出来叫这个海岛，不是在不是在大陆的非洲，或者是在巴西，不是日本的，日本不是个不是个大陆，是个海岛，也不是在英国，而是在海岛，就是马达加斯加。因为埃利就是要从马达加斯来到马达加斯加，然后给为全世界传扬的。看了我的仆人，我所扶持的，所拣选的，心里所喜悦的，我已经将我的灵赐给他，他必将公理传给外邦。第4节，他不会心设立公理，也不想的知道他在地上设立公理。海岛多当获得的巡回，不好意思，这边写得很清楚了。有一位仆人的，他就要所扶持的，就是亚伯兰的所扶持的，所拣选的，心里所喜悦的，就是说他要理解这个仆人的，因为他是有所扶持的，他不是单独要走，他是在所有的要被拣选了，并且他在天上定的要拣选了的，因为这个要拣选了，他不是属于这个世界。如果属于这个世界，就跟你们是一样的，跟着他的人就不再犯罪。我一讲，我的灵赐给他，他是我心里所喜悦的。然后就是我把我的灵赐给他，那他把灵赐给这个拣选的仆人的，说的就是指的就是埃利亚，那他就是要讲，他就是要他就将公理传给外邦人的。那我们都知道那个公理都是在那个法官那里出来，所以都是要说都是那些法律条款的，所以他就叫做司法部，就是要传扬的，要颁布那些法律，那些以利亚就是这样的，他为那个他传扬给全世界的，把公理传扬给外邦，给全世界的，这一切都是以利亚所做的。那我就是要把这个公理传给你们的。在第4节，那这个公理是在哪里呢？那出来了，在以赛亚第42章第4节，他不灰心也不丧胆，直到他在地上的设了公理。
海岛都当护他的巡回。那这个巡回就是在海岛出来，这个巡回就是在海岛出来，就是从1984年的已经出来了。有伊俩刚刚过了庆祝了40周年了，就是在要传扬的要无法叫人的不再犯罪了，你们都看到那个结果。证据成功了，要无法成功了。现在证据被成功了，就是现在伊俩是所拆来的，他来到这个海岛之后，把他架设的海岛，你们在大陆那边，你们别骗人的，伊俩不是从你们那里出来了，他不是从大陆出来的，而是来自海岛。那么大家下就是别拣选的海岛，你们说是你们认识YAHOSHUAH，你们都是在大陆，我们都看到这个情况在南非，都是你们都随便有求告你们的YAHOSHUAH，这个话是总不会有来自大陆，乃是来自海岛，而且这个海岛就是从马达加斯加出来。那这位形成的就是上帝所拣选的，他的名字就是Elia。假如说他是个犯罪，那跟着他的人都是犯罪，因为与他同在就不犯罪，这位先生就不再犯罪，就是Elia在现在跟你说话的，他是没有犯罪，没有罪不会住在他里面了。他就是要惩罚那些魔鬼教人的要犯罪，那些魔鬼在他这个人的面前都要非常震动了，所以他都是要一直要动手动脚，为了阻止Elia的话，但是Elia他们不会有阻止。如果有人想阻止他的路，就是会白费力气了。就是像那些天空的风，他一直要吹，你们都不会要阻止天空的风不会吹，你们就不会要阻止Elia的路。你们在头上的天空都是在风着，你都没有办法要把它要阻止不会吹，在各处都有它的。但是Elia比那个风是还大，你平时就是个风，一个风。Elia就是天父耶和所差来的YAHOSHUAH所差来的。那最后的问题就是为什么要信Elia？我们有新的Elia，那被所差来的就是他是来到这个海岛。我在这个我在说话的时候，就是在要传扬的给全世界，你们的以色列人的，你们所要的人就是他，你们把YAHOSHUAH杀掉了，他是YAHOSHUAH的人，就是你们想寻找那个上帝的能人的，上帝的人就是我。你都是为你自己做见证吧，我不是我自己做见证，我连我父都为我做见证，我的父亲的YAHOSHUAH都为我做见证，我不是我自己做见证，乃是他们叫我要说这个要说什么，为了让你们知道，就是来到海岛当他的巡回，Elia已经来到海岛，想救们那就是要一定听着我。聪明的人江湖就藏起来，愚蠢的人就往前说嗨。那些灵魂的想要去YAHOSHUAH那里，Elia在这里，为了带着你们到YAHOSHUAH那里，我要带你们到YAHOSHUAH那里。我希望你们都不管是外国人的还是本地人的，都是要听着Elia。只要YAHOSHUAH所被蒙召的灵魂的，都是跟着我要去天上听的那里，我在这里，凡跟着我的人都不再犯罪，要从罪里面被救出来。
耶利亚在这里，就是你们所等着。耶利亚不会再来到这里，除非是模糊到了。他让我先去为他开路。我要拯救成全了以赛亚第42章第4节，耶利亚在这里。我把所有的证明都是给你们，为了爱你们，为了救你们转向到YAHOSHUAH呢，就是那差我所来的。我的话就是到这里，我祝福你们，你们就是要叫你们要转向到YAHOSHUAH那里，到天父那里，然后你们就决定了跟着YAHOSHUAH。因为耶利亚和YAHOSHUAH是为一体啊，耶利亚就是YAHOSHUAH的弟弟，他不是属于这个世界。如果属于这个世界，你们就是继续犯罪。他是个不认的，是YAHOSHUAH所拣选的，为了在这个世界，因为模糊到了。耶利亚的话就是结束了。那些被所有的被拣选的灵魂，你们赶快要进来吧。话所赐给你们很清楚啊，谢谢耶利亚来了，为了拯救你们，谢谢耶利亚。就是来到你们的当中，是天父耶和华所差来的，YAHOSHUAH所差来的，我们一起祷告，为了结束了。亲爱的天父耶和华，荣耀归您的，荣耀归您的，亲爱的YAHOSHUAH，我最爱你们父子俩。亲爱的天父耶和华，要听着人，请拯救他们，让他们要知道我是从哪里来的，因为我真的从你那里来的。亲爱的天父耶和华，您就是亚伯拉罕的上帝，以撒、雅各的上帝。为了把所有的话要来到YAHOSHUAH那里，YAHOSHUAH已经成功了拯救你们父子俩，已经差我来的，为了带着你们的话，我真的把你们的话要传给他们，我没有把话要传出来的，为了让他们要知道父亲的天父啊，拯救他们，拯救那些灵魂的，就像你也要劝告，让他们要听到耶利亚的话。我已经的让我的生命的变得无价值，我愿意为你的献出我的生命的，请拯救他们。愿你从来的圣灵，为了mang着所有的人能奔跑过来，要转向他们的脑子，为了回到你那里YAHOSHUAH，到你那里听父耶和华，让他们知道我是你所差来的，你有写我的在书上，让他们知道你所被拣选的仆人已经来到，就在海岛，你所拣选的那个海岛就是马达加斯加，让他们知道我已经来了。听父耶和华和YAHOSHUAH，正为耶利亚做见证吧，就是我今天所传扬给他们，请拯救他们，我已经来了，为了照顾他们，然后就率领到你那里。亲爱的天父耶和华和YAHOSHUAH，我希望这个话已经交给你们，然后您就叫他们要来到耶利亚，因为叫他们赶快遇见我YAHOSHUAH，因为耶利亚已经出国，为了传扬的，为了叫全世界要知道天父亲的天父耶和华。非常感谢您的，我奉YAHOSHUAH你的名字做了这一切的祷告，哈利路亚，阿门。我祝福你们有得到YAHOSHUAH的祝福，我们下一课教训再见。
munzena zainina na fen aviaminira hai ilaya narana anarampa munzena zainina na fen yawo swa nina itwana yawo swa very ninja yawo swa Katmas Sirai ni Bible Saji manai kizireu Fadi suhunu Nyanara nanu tumpun Sirai ni Bible Saji manai kizireu
YAHOSHUAH Maole tsarafinya amin'ny YAHOSHUAH Tsika le tsarafinya amin'ny YAHOSHUAH Andao rutobe ande mangandansa Itengna bese isike funin langsa Angau sandu frefa kurati neklafsa Ishay tsapanutayan loitan taban YAHOSHUAH Isike tsapamnu frefa napat kefanga Tefule paresi que tenang funang parto Tsike se kareta mlachin la Destination Ery, fitiavana, fahamasinana. Lanitra ny lanitra misy any YAHOSHUAH zany e. YAHVAH, YAHOSHUAH TV, ery, fitiavana, fahamasinana. Famonjena ho an'ny fanahinao. Ery, fitiavana, fahamasinana. Fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra zany e. FM Ery, fitiavana, fahamasinana. Eo anilanao ihany, eo anilanao hatrany. Ny ery, fitiavana, fahamasinana. Tamasiを救ってください。心を救ってください。悪魔を追い出す。魂を救ってください。心を救ってください。悪魔を追い出す。魂を救ってください。心を救ってください。悪魔を追い出す。魂を救ってください。心を救ってください。悪魔を追い出す。1、こんにちは。一緒にいるエルヤーです。
偉大なる真の神ヤハバとヤハシュアの御名においてあなたに敬意を表しますに、私はあなたに、真の神は罪人を好まれず、罪人は地獄に永遠の火に行くだろうと教えます。3、あなたがまだ罪人のままであれば、あなたは地獄に行くでしょう。4、罪人とはどういう意味ですか？罪人とは、次のことを行うことを意味します。偶像崇拝、占星術、嘘つき誰かを傷つける、魔術、泥棒、誰かを殺す、喫煙者、侮辱者、酒飲み、卑劣者語、彫像、画像、シンボルなど、言葉を発せず、動くことのできないものに向かって祈ります。6、あなたにこれをやらせる人全員が本当の神であるわけではありません。これらすべてのことをあなたに押し付けるのは悪魔です。7、従って、これを行うあなた方はみんな、苦しみ、混乱、恐怖の中で生きており、平安がなく、常に苦痛の中にいます。8、愛に生きることは決してできない。あなたはいつも誰かを傷つけようとしているあなたの中には平和がありません。9、あなたがこんな風になっているのを見るのはとても残念です。私エルヤーは、これらすべての危険からあなたを救い出すために、あなたに適切な解決策を提供します。10、私はあなたに、私エリア、救いの真の神を教えます。彼はあなたを助けることができる手を持っています。彼はあなたに話すことができる口を持っています。彼はあなたの言うことを聞く耳を持っています。11、彼はあなたを妨げている深い穴からあなたを連れ出してくれます。12、彼はあなたに多大な害を与えた悪魔からあなたを救ってくれるでしょう。13、あなたは真の神と共にいないので、悪魔があなたを苦しめました。14、なぜなら、この真の神は決して罪人を愛さないからです。彼は SINNERS と敵対している。15、悪魔は、あなたに治らない病気を与え、あなたを憑依させ、悪魔のようにさせ、あなたの行く手に非常に多くの破壊的な問題を与え、あなたを絶望に陥らせ、苦痛に陥るまで悪事を働き、さらには自殺にまで追い込みます。16、これは、毎日、毎分、あなたをストーカーしている邪悪な悪魔の計画であり、攻撃です。17、真の神に関して言えば、神は罪を好まないので、あなたがもはや罪を犯さないように助けることによって、より良い人生を提供しようとしているだけです。18、彼は子供たちが互いに傷つけ合うことを望まない真の父のような人です。真の神は創造主であるため、これを決して好まれません。真の創造主は、自分の創造物が互いに食い違うのではなく、互いに愛し合っていることを常に考慮しています。19、創造者である真の神は、罪を愛さないので、あなたがもう罪を犯さないように、あなたを救い出そうと努めています。20、あなたが罪人ではなくなったら、この真の神があなたのところに来られます。あらゆる不治の病を治す、悪魔をあなたから追い出します素晴らしい良いものを与えます。確認とともに与えるピース救われるという確信を与える。大きな無尽蔵の喜びを与えます。21ですから、
真の神は、あなたが罪を犯さない人になることを愛しておられ、それによってあなたを助け、救うことができるのです。22、だから、悪霊どもとの関係をすべて断ち切り、罪を愛さないあなたの神、あなたの救い主に立ち返りなさい。23、もしあなたがこれらの殺人者、殺人鬼たちとの関係をすべて断つなら、あなたは救われ、永遠の命と永遠の平和を得るでしょう。24、あなたにはもう痛みもなくなり、心配もなくなり、恐れもなくなる。25、あなたは豊かな永遠の命の中にいて、いつも喜びに満ちていて、あなたはもはや何も恐れることはなく、すべての悪魔や悪霊を征服して溶かす強さを持っています。26、私エリア、この真の神と共におられるようあなたにお勧めします。彼の名前はヤーヤーバです。彼がいれば、誰もあなたを倒すことはできません。あなたは勝者であり、常に勝者です。27、気に入らないの？ 28、あなたがこの真の神と一緒にいることを決心したなら、私はあなたが何をすべきかを教えます。29、まず、この真の神をあなた方に知らせます。彼はアブラハムの神、イスラエル人の神です。30、しかし、イスラエル人が神の律法に違反したため、真の神ヤハバは彼らから離れました。31、そしてイスラエル人は今日に至るまで彼の呪いに打たれ続けている。32、これが、この偉大な神が他の国々に目を向けて、あなたを救おうとしている理由です。今日の救いはあなたにあります。救いを受けてください。神ヤーワイ YAHVAH があなたに手を差し伸べます。彼の手も取ってください。33、彼はあなたのために自分の息子を与えました。そして彼の息子は、あなたへの愛のゆえに、あなたのために自分の命を捧げ、十字架で血を流すことに同意しました。そうすれば、あなたも彼の血によって救われ、あなたも救われるでしょう。罪から解放されれば、あなたはもう罪を犯さなくなります。34、この真の神である父ヤハバは、十字架上で流された御子の血を通して人間を救うことに同意されるのは御子を通してです。35、御子のこの血を受け入れない者は、罪から解放されることはなく、決して罪から解放されることはありません。36、神ヤーワイ YAHVAH が誰かを非罪人にするのは、御子を通してのみです。37、そして、もしあなたが、この真の神によって、その御子によって、あなたのために流された血によって与えられたこの救いを受け入れるなら、あなたはすぐに救われるでしょう。38、そしてこのために、この偉大な神の御前で全てが正しいように、あなたはヤホシュアと呼ばれる神の御子においてバプテスマを受けなければなりません。39、それで、私エリアよ、あなたが救われるように、父ヤハバとその子ヤホシュアと団結するよう進めます。40、エリアによって洗礼を受けなさい。そうすればあなたは永遠に勝利するでしょう。あなたは悪霊たちを打ち負かし、彼らを踏みつけ、あなたの足の下で彼らを滅ぼすでしょう。41、あなたはもはや罪を犯さず、この偉大な神ヤハバの保護の下にある聖人になりました。42、決断してください。私はあなたを待っています。私エルヤ。まずはヤホシュアへようこそ。
43、父なる神ヤハヤハバがあなたを待っています。ヤホシュアがあなたを待っています。エリアはあなたの救いとバプテスマを待っています。父ヤハバとヤホシュアがあなたを祝福してくださいますようにあなたの魂を救ってください。あなたの精神を救ってください。44、この番号に電話してください。本当に救われて救われたい場合はプラス2613286666397。45、私はいつもここにいます。私はエリア、あなたを救い、あなたに多大な害を与える悪魔と戦い、打ち負かすのを手助けします。エルヤがあなたを待っています。ヤホシュアがあなたを待っています。救われてください。あなたの救いを見逃さないでください。早く来てください。ヤホシュアがあなたを待っています。魂を救ってください。心を救ってください。悪魔を追い出す。魂を救ってください。心を救ってください。悪魔を追い出す。魂を救ってください。心を救ってください。悪魔を追い出す。魂を救ってください。心を救ってください。悪魔を追い出す。Ery, fitiavana, fahamasinana, ilay radio tsy manam-paharoa, tsy manam-paharoa, tsy manam-paharoa. YAHVAH YAHOSHUAH TV, ery, fitiavana, fahamasinana. YAHOSHUAH nanao soroty iainy navotsety olombelo zay tiliany tambony tany eto ye zay tiliany tambony tany eto ye izay manambara fa tiany izao sanao izay manambara fa tiany izao sanao handova fiaina mandraky izay e YAHOSHUAH nanao soroty iainy navotsety olombelo zay tiliany tambony tany eto ye zay tiliany tambony tany eto ye izay manambara fa tiany izao sanao izay manambara fa tiany izao sanao handova fiaina mandraky izay e fiainana mandraky izay ehe rono miany anay fiainana mandraky izay ehe roho miany anao place d'honneur tsy misy mitovy amine place d'honneur ambarako anao fa tsy misy takan'io fiainana mandraky izay ehe rono miany anay fiainana mandraky izay ehe roho miany anao place d'honneur tsy misy mitovy amine place d'honneur ambarako anao fa tsy misy takan'io tsy misy soa mihoatsy izay e fiaina mandraky izay nomenanao tsy misy ndaty nahavitany izay e tsy misy ndaty nahavitany izay YAHOSHUAH raiky avao ro nahavita azy YAHOSHUAH raiky avao ro nahavita azy hanome anao le tsara tsy misy soa mihoatsy izay e fiaina mandraky izay nomenanao tsy misy ndaty nahavitany izay e tsy misy ndaty nahavitany izay YAHOSHUAH raiky avao ro nahavita azy YAHOSHUAH raiky avao ro nahavita azy hanome anao le tsara fiainana mandraky izay ehe rono
place d'honneur ambarako anao fa tsy misy takan'io penana mandraky izay ehe rono miany anay penana mandraky izay ehe roho miany anao place d'honneur tsy misy mitovy amine place d'honneur ambarako anao fa tsy misy takan'io misaotranao lay zahay YAHOSHUAH fa ny rahanao anay ambassadeuranao YAHOSHUAH Samuel Soindoara nagnambara aminay ny tena marina place d'honneur koa lay ny azonay place d'honneur zaho le mipoerapoera agnilan'ny YAHOSHUAH zaho tsy misy koa tavela place d'honneur zahay le mipoerapoera agnilan'ny YAHOSHUAH zahay tsy misy koa tavela place d'honneur zaho le mipoerapoera agnilan'ny YAHOSHUAH zaho tsy misy koa tavela place d'honneur zahay le mipoerapoera agnilan'ny YAHOSHUAH zahay tsy misy koa tavela place d'honneur zaho le mipoerapoera agnilan'ny YAHOSHUAH
Metsika mila mapitsike andao hitsanganatsika jiaby fa tsika rehetra miara-manafana dia atao hiaritsinjaka andao ikorana Metsiketsika mila mapitsike andao hitsanganatsika jiaby fa tsika rehetra miara-manafana dia atao hiaritsinjaka andao ikorana Metsiketsika se hony afalina fa tsika miara mifaly Metsiketsika se hony afalina fa fety be ny androandroany ka dia to mireo havana dia to midaholo reo namana andao ankalazany YAHOSHUAH fa tonga ilay katomarsa fety miavaka tsisy ohatrany da mbola eto ambony ny tany anasana reo olon-drehetra tongava kalaza zany fa YAHOSHUAH lay mahery io ny anay no teraina eto fa YAHOSHUAH lay mahery io ny anay no asanatra eto katomarsa ny YAHOSHUAH ataonay mafana fifaliana lehibe atao amin'ny fanjakany YAHOSHUAH 4 mars 2020 fanivoninaitro tsy omeko ny hafa YAHVAH sy YAHOSHUAH fanavita toerana nafy amin'ny faritra rendez-vous 4 mars tonga dia atao ankalazany YAHOSHUAH metsiketsika mila mitanse tsika rehetra dia mila mitanse metsiketsika mila mitanse tsika rehetra dia mila mitanse ataonay mafana io ataonay mafana io ataonay mafana io ataonay mangotrake 4 mars mangotrake tsika jiaby mitsinjake 4 mars mangotrake tsika jiaby mitsinjake totsy aleo ve mahity tozy tantaraina fa le fetiny YAHOSHUAH io fety miavaka totsy aleo ve mahity tozy tantaraina fa le fetiny YAHOSHUAH io fety miavaka kaza mihafahafa aza misalasala fa teny raha isika rehefa tonga ato amin'ny YAHOSHUAH kaza mihafahabe aza misalasala fa teny raha isika rehefa tonga ato amin'ny YAHOSHUAH le andeamanitra tsara mpanafaka fahotana izy zay metsiketsika se hony afalina fa tsika miara mifaly metsiketsika se hony afalina fa fety be ny androandroany ka dia to mireo havana dia to midaholo reo namana andao ankalazany YAHOSHUAH fa tonga ilay 4 marsa fety miavaka tsisy ohatrany da mbola eto ambony ny tany anasana reo olon-drehetra tongava kalaza zany fa YAHOSHUAH
kana mitsangana zao ty andia iaray faly siarandia iaray faly siarandia akalasany katomarsa we katomarsa we They vão fitna akala zankatumas. They vão fitne wasua. They vão fitne wasua akala zankatumas. Akala zankatumas. Katumarsa we. Katumarsa we. We. Katumarsa we. Katumarsa we. Yawoshua no teraina. Yawoshua no teraina. Yawoshua no akala saina. Yawoshua no akala saina. Katumarsa we. Katumarsa we. We. Ekpene wasua yaray fali sikyaziabi katumarsa we. Katumarsa we. Yawoshua zon tupun feti nadisum falhar solemet katumarsa we. Katumarsa we. Katumarsa we. Yawoshua no teraina. Yawoshua no akala saina. Yawoshua no akala saina. Katumarsa we. Katumarsa we. We. Elia miarava manokana ny ramanara YAHVAH. Elia ihany koa miarava manokana ny YAHOSHUAH alalako ary manona ny hatsarany YAHOSHUAH ho an'ny olona rehetra izay mihaino sy manaraka an'izao fampianarana zao manerana n'izao tontolo izao. Ny fampianarantsika moa an'io dia mitondra ny lohateny hoe inona no hoe maninona izay moa tena maromarona koa maninona no inona ziady Elia averiko tsara hoe maninona no inona ziady Elia zany hoe inona zany antony inona anazy hoe marina ve sady izy zany dia tena tsika tsara zany zay. Valitiny menanao YAHOSHUAH no inona satria namonjy zay aloha tsy diko tsara. Izy namorona anareo dia izy nanamboatra anareo. Ilay Andriamanitra inona indrindra tsara zay. Ino YAHOSHUAH iny no ilay Andriamanitra inona. Ino ny ivavahana sy ankofana zany.
zay no inona zay fa misy gaga eo am'le teny efa ahoana tenesako hoe inona ty ilay inona dia dada YAHVAH izy no Andriamanitra mpamonjy namorona zao zao ary YAHOSHUAH ilay zany eny izy no inona satria navita ny famonjena anareo ary izy no Andriamanitra ihany koa zanaky ny avy indrindra zany izy. Hoe maninona no inona ny ambassadeur-ny YAHOSHUAH Zhyahah Elia. Inona izy satria izy no nirahana. Tindiko tsara, nirahina hitondra ny tenin'ny YAHOSHUAH. Noho izany inona izy fa mpitondra teny. Tsy hoe Andriamanitra hivavahana ny inona anazy sanane zany tsy izay mihitsy a. Ny Andriamanitra hivavahana dia dada YAHVAH sy YAHOSHUAH. Fa izy Zhyahah Elia kosa ny zandrin'ny YAHOSHUAH, nirahany YAHOSHUAH sy dada malala YAHVAH mitondra ny tenin'ny dada YAHVAH sy YAHOSHUAH ety ambony tany, ety amin'ny planeta Terre, ety aminareo. Zany le tena izy zay. Zany hoe minona anazy zany hoe maninona no mino ny ambassadeur-ny YAHOSHUAH Zhyahah Elia nareo dia satria nirahana izy tondra ny tenin'ny dada malala YAHVAH YAHOSHUAH malala. Zay zany ny anton'inona azy. Fanaporofona avy hatrany, fanaporofona fanirahana izy ary zay ny inona azy amin'izay hoe io ilay tena iraka, io ilay misy olo-tena any YAHOSHUAH ety ambony tany, io ilay misy olo-tena any dada YAHVAH ety ambony tany. Dia izay izy misy olo-tena any dada YAHVAH sy YAHOSHUAH zay, ilay Andriamanitra Abrahama. Tindiko tsara, ilay Andriamanitra Abrahama zay no antony hoe mino anazy satria izy ilay nirahana misolo an'ilay Andriamanitra dada YAHVAH izay naniraka anazy makety sy YAHOSHUAH izay naniraka anazy makety. Ahoana le teny? Fanaporofona, famarina zany eto hoe Zhyahah Elia zany. Ary mila amin'izay no mino sy matoky azy. Tsindriko mafy amin'izay, mino sy matoky azy fa tena nirahana izy ary tena mitondra ny teny sy miafatra izy voninahitra dada YAHVAH sy YAHOSHUAH. Voalohany indrindra ny teny navoakan'ny YAHOSHUAH, any ny antsika voalohany aloha dia nametraka mihitsy ny YAHOSHUAH ny teny hoe aza manota intsony. Zany ilay tena teny mazava be navoakan'ny YAHOSHUAH zay hoe aza manota intsony. Zay teny izay dia mametraka mihitsy ny fa miaraka amin'io Andriamanitra ny Abrahama io, miaraka amin'io Andriamanitra Abrahama io zany dia tena mametraka tsara mihitsy ny ilay teny izy nanao hoe aza manota intsony. Tsy mety intsony zany manota, na le hoe manota noho ny amin'ny tsy fahatanterana dia mibebaka rehefa rapitro hoe Andriamanitra micomprendre an'izany. Dia misy Andriamanitra micomprendre an'izany fa divolo no teny an'izany taminao. Ary naizana izy ny teny anao an'izany dia divolo no teny anao an'izany. Tany ianao mba ho any amin'ny elo. Satria ny tenin'ny dada YAHVAH sy YAHOSHUAH dia mametraka mihitsy fa ho an'ny olona izay mini manota zany ny fiandrasana matahotra sy fahatezerana amin'rehetra ary avy any amin'ny divolo ny olona mpanota zany. Fakitsika ny Hebreo valy teny teny tsy maintsy manota fa olombelona tsy olona avirary zany. Ko ilay Andriamanitra anao zatra mpiara-miasa amin'ny divolo fa aiza manao tsy hiteny an'izany. Zay ny avy any amin'ny divolo zay, fa ny tenin'ny YAHOSHUAH tsy zany mihitsy. Donc avy fakitsika ny Hebreo 10:26 dia ny 27. Fa raha mini manota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina dia tsy misy fanatitra noho ny ota intsony. Eo zany ilay olona hoe tsy maintsy manota fa mibebaka rehefa avy eo indray. Eo Andriamanitra mahafantatra fa tsy lavorary ianao ka mila mibebaka dia mamela foana ny fahotana izy. Tsy nisy Andriamanitra ny teny an'izany. Ilay Andriamanitra Abrahama tsy niteny an'izany fa aza mampandainga an'io Andriamanitra io ianao.
no mbola vao hoe mampandainga an'io Andriamanitra io ary ny mpandainga dia avy any didivoly ary amin'izay ianao tsy miza ny ampandainganao fa tena Andriamanitra Abrahama mihitsy no ampandainganao amin'izany teninao izany hoe tsy maintsy manota fa mamindra fo io Andriamanitra io rehefa mibebaka ianao ary miezaka ianao tianota intsony. 4 taona ve ianao no niezaka mbola tsy afaka mandrak'izao dia laza ve ianao fa misy Andriamanitra miaraka aminao? Eny Andriamanitra fausse marque no miaraka aminao aloha fa le vrai marque YAHVAH sy Andriamanitra Abrahama tsy miaraka aminao izany fa diso adresy ianao. Eny hoe le teniny fa raha mini manota isika io zany ianao io ianao le mini manota io rehefa nahazo ny fararana tsara ny marina dia tsy misy fanatitra noho ny otaintsony fa fiandrasana matahotra zany hoe tsy misy fivebahana azonao taontsony zany rehefa mini manota rehefa afaka ianao zany ka mini manota dia misy fivebahana mataonao zany mbola manota foana dia Andriamanitra tsy izy miaraka aminao io ary manipy tena ho any amin'ny helo nareo manao an'izany saina zany kanefa moa dia nareo menakavo mihitsy dia efa izay nareo inio ty teny ty fa fiandrasana mahatahotra any hoe miandry amin'ny fahatahorana ianao zany ny atezeran'Andriamanitra amin'ny fitsarana amely anao ny fitsarana avy any amin'io Andriamanitra marina io dia ny Andriamanitra Abrahama ary fahatezerana mirehitra atezerin'Andriamanitra ny anjohanao fahatezerana mirehitra zay handany ny fahavalo rehetra kosa handany ianao tena fahatezerana mirehitra handany ianao zava-dosany zany zava-dosany zany fahatezerana mirehitra ny amely ianao ay zany hoe aza mba mihinana izay mpitondra fivavahana intsony ianao fa zarotra mpiara-miasa amin'ny devoly daholo izy rehetrarehetra reo rehefa ny Andriamanitra Abrahama no tenenina ka tsy YAHVAH no resahanao zay no anarany devoly daholo ny ankoatran'izay ary tsy YAHOSHUAH le zanany dia devoly daholo ny ankoatran'izay ka ny teny taminao hoe tsy maintsy manota sy ny karazana ka io ary ny tenin'Andriamanitra io raha mini manota itsika ka ny dikany hoe tsy maintsy manota dia mini manota ny dikan'izany ka ny tenin'ilay YAHOSHUAH kosa dia mazava be ny teny Jaona toko 9 enomboka ny 10 sy ny 11 Jaona 10:11 Jaona 10:11 ary rehefa nitraka YAHOSHUAH dia hoy izy tamin'ny ravehivavy aizy ireny ravehivavy aiza zany le olona ny ampangany ty vehivavy makorelina ty satria mpijangajanga io vehivavy io zany vehivavy makorelina izy tsy nisy nameloka anao va ary hoe ravehivavy taminy tsy misy tompoko dia hoy YAHOSHUAH izaho koa dia tsy manameloka anao mandehana aza ary amin'izao sisa izao dia aza manota intsony hitanareo tsara fa tena mahitsy be ny teny YAHOSHUAH hoe izaho koa tsy manameloka anao zao fa manomboka eto kosa amin'izao ianao niona tamiko zao aza manota intsony ianao zay ny tenyle ten'Andriamanitra marina ary zay ny ahafantarana an'ilay zay ny rahany fa izay ny rahany zany dia manao an'izay teniny izay koa ary mitazona sy manana an'izay teny izay manana ny hery entina ametrahana izay teny marina izay hoe aza manota intsony aleo mafisika dia mandeha mihitsy n'ilay teny ao amin'ny Jaona 5:14 Jaona 5:14 teny mbola nitsindriany YAHOSHUAH amin'ny olona hiaraka amin'ny rehetrarehetra hoe sy niona taminy matosa ianao laza fa niona tamin'ilay Andriamanitra izay tsy izy ka mbola miverina manota foana dia Andriamanitra tsy izy io niona taminao teo io ary devoly le hitanao hatramin'izay fa izao ny voalaza teny mahitsin'Andriamanitra hoe izay niona tamin'ny rehetra dia nahazo an'ity teny ity hoe aza manota intsony fandrao anjohanao ny ratsy nohony teo ty faharoa ty raha vao mety tena mafy be mihitsy Jaona 5:14
rehefa afaka izany hitany Yahoshua fa teo kianjany tempoly raha lehilahy ka hoy izy taminy io rehefa sitrany ianao dia aza manota intsony fandrao anjoanao zay ratsy nohony teo. Ratsy nohony teo ny olona manota indray izy. Ratsy me ratsy foana ny fiainako jereo raha ny fiainanao zao. Ary aza mampandainga an'io Andriamanitra io fa rehefa niteny izy hoe ratsy nohony teo ny fiainanao dia nana misy jereo fa tsy maintsy ratsy nohony teo ny fiainanao. Dia aza manotrena ane tsara foana naiko, tsara foana naiko. Mampandainga an'io Andriamanitra marina io zany ianao. Zany mbola mahadivoly ianao indray raha fa mary eo anao. Fa raha varianao zany teny zany dia izay ny marika fa divoly ianao. Satria izy niteny fa manjoanao ny ratsy nohony teo rehefa mbola manoty ianao. Ka raha ianao mamary hoe izay tsy maninona ka fa mibebaka fotsiny izay dia afaka indray dia izay ny mahadivoly an'ilay arahanao. Tsy afaka eo mihitsy ianao e. Zany rehetra zany mahatonga ny Elia nyteny hoe maninona no inona amin'izay Zhyahah Elia zandriny Yahoshua. Tsy midika ilay Zhyahah satria Elia zao fa be mpangala tahaka indray manerana zao tontolo zao. Dia aleo apetrako mihitsy ilay anarako avy any amin'ny lany teo hoe Zhyahah izay tsy azonareo angalarina zay satria non propre anazy. Dia Elia moa tsy ao anatin'ny baiboly dia angalangalarinareo fahatany dia tsy nareo koa ny ali izy. Zany Elia zany nge manana olona mifakotany ary tsy manoty intsony izay miaraka aminy dia zao ataoko zao. Ary Zhyahah zay. Zhyahah zay. Zhyahah Elia. Zay zany teny fa mbola ampiko ndray mandeha farany zay tsika ho hiditra tamin'ilay teny hoe iza no mitondra ny teny io fa dia mandeha any avy an-tany tsika. Iza no mitondra nyity teny toy aza manota intsony ity. Zao aloha mbola apetraka tsika indray ny teny nambarany Yahoshua hatramin'ny ny apôstôly indray any amin'ny Jaona voalohany toko 7 fa ny olona manotany dia sady tsy nahita anazy no tsy mahalala anazy ka io mpitondra fivavahana anao io nge ka fanoty dia tsy mahafantatra an'Andriamanitra io ny tsy mahalala an'Andriamanitra fa mieritreretana anao. Jaona voalohany toko 7 andiny 5 teny 9. Jaona voalohany 3:5-6. Ary fantatrareo fa izy no naseho anaisitra ny olo ary tsy mamisy ota ao aminy. Dia miaraka amin'ny Yahoshua zany tena tsisy ota ao aminy sady tsy manota intsony izy nitika an'izay. Fa izay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota. Fanao zany izay rehetra miaraka aminy dia mitoetra ao aminy dia tsy manota iny olona iny. Fa tsy okony manota kely dia mibebaka dia mamindra foana Andriamanitra. Dia voly ny namindra foana taminao fa tsy ny Andriamanitra Abrahama. Tindriko tsara. Dia voly no namitaka anao mody milaza fa namindra foana taminao fa tsy ny Andriamanitra Abrahama mihitsy. Izay rehetra manota dia tsy nahita na nahalala anazy. Ka ny olona mpanota zany dia tsy nahita anazy ary tsy mahalala anazy. Izany hoe ireo mpitondra fivavahana mpanota rehetrarehetra sy mampanota olona ary milaza fa tsy maintsy mpanota reo tsy nahita an'io Andriamanitra io zany reo nahita kely azy sady tsy fantany. Fa i Zhyahah Elia kosa izay tena navita nahafaka anareo tamin'ny fahotana tamin'ny nampahafantarako anareo an'i Yahoshua dia aty amiko mihitsy ny hery sy ny fahefana hitondra ny teny ho amin'ny fanafana anareo amin'ny fahotana profon'izany zao nahafaka anareo tamin'ny fahotana zao Zhyahah Elia ary tena sambatra be izay tonga tamin'izany toeran'izany ary tena afaka izy voninahitra ho an-dada YAHVAH Yahoshua. Ary raha irinao izay mandray ahy zao atsarany zao teny zao, irinao izay mandray ahy ny fahasoavam-be amin'izao teny zao dia miantso anao mihitsy ny Zhyahah Elia manarahana amin'izay ianao. Zao tsika ho any amin'ny Yahoshua hoentiko ho any ianao za tena ny raha porofon'izany ireo vahoaka marobe aman'arivo ny eto ambonin'ny tany izay efa manaraka ny Elia. Ianao sisa ny andrasana aza mihaino ny fanaratsiana avy any amin'ireo mpitondra fivavahana izay miara-miasa amin'ny divoly ireo ny tena aza tsy afany akory ny fahotanana na inga sy ny fitakara mbola ataony aminao. Firy taona ianao izay nampanontany tao foana na saina nanota foana ampy izay ny fiarahana taminy. Zao iaraka amin'ny Yahoshua amin'izay akotsy nanena ohatran'izay rehefa lany tiara ianao misy ankehitriny ataony lany ny divoly tany dia mba hatonga saina
irena amin'izay amin'ny YAHOSHUAH. Ahoana ilazana fa tena marina sy ady Elia ary tokony inoana amin'izay izy fa tena izy no ny rahan'i YAHOSHUAH. Efa io teny io mazava ho azy le hoe maninona no inona ny teniny Elia ary maninona no mino an'izy ady Elia mihitsy amin'izay satria izy miditra n'ilay ny rà. Aiza ary no ahitana an'ity teny ity satria io teny io zany no jerevantsika hoe iza no manana an'io dia aiza no ahitana an'io dia iza no tena miaraka amin'io teny io dia iza no tena mitondra an'io teny io dia aleo izay teny izay zany no jerevantsika, izay teny izay no arahantsika, izay teny izay no arahantsika. Mazava be ny tenin'ny faminaniana fa natonga nyity teny tsy hitanareo sady tsy fantatranareo dia olana teo amin'ny zanak'Israely izay nedivan'ny dada YAHVAH YAHOSHUAH ka nataon'ny dada YAHVAH tsy nafantatra azy intsony ary rehefa tsy nafantatra anazy intsony ny zanak'Israely dia fahitsika tsara le hoe tsy misy miantso ny anaranao intsony. Aleo abetsika kely fotsiny toko izay dininy hoe tsisy miantso ny anaranao akory na mahalalanao araka ny bokin'ny Isaia zany no vakitsika dia toko fa 420 jusqu'à 64 filma izy 64:6 alova ketso amin'ny 5 64:5-6 fa samy efa tahaka ny olo maloto izay rehetrarehetra Israeliana io ary tahaka ny lamba ny oson-drano ny fahamariana rehetrarehetra malazo tahaka ny raviny izay rehetra ary ny elokanay dia mipoaka anay tahaka ny rivotra. Eo dia olona zanak'Israely tena manao ny tsy mety sa tena tanteraka. Inona ny vokatra an'izay? Tsy misy miantso ny anaranao intsony na mifohy fikitra aminao fa efa nanafina ny tavanao taminay ianao ka nandevona anay noho ny amin'ny elokanay. Nafeny dada YAHVAH tamin'ny Israela mihitsy ny narafany ny momba azy tsy nafantatra azy intsony ny zanak'Israely izay natonga an'ilay teny hoe tsy misy miantso ny anaranao. Nanomboka teo dia tsisy nafantatra intsony ny anaran'ny dada malala YAHVAH. Vokatra n'izany zavatra nataony zanak'Israely izany ka tezitra mafy izy dia nataony tsisy nafantatra anazy intsony tontolo izao miainga tamin'ny Israeliana. Teo nanomboka amin'izay ilay anaran'ny diso be dia be Jehovah, Allah, Buddha, Shiva, Brahma, Vishnu, Ganesy sy ny maro samy hafa izay natsory olombelona samy miantso ny azy daholo ary lasa mpanota daholo mihitsy ny hafarany. Tena mpanota mihitsy. Sasany moa manambady 5 nefa 20 mihitsy arany sasany nefa ny teny ilay mpaminany farany ilay zanaky ny avindrindra teo YAHOSHUAH ny teny hoe lehilahy ray manambady vehivavy ray, vehivavy ray manambady lehilahy ray. Efa ny sasany moa dia tena misy amanjatony ary ny sasany vadiny zavatoza natambo daholo zany tena fanoherana novaina fotsiny izao ilay anaran'ilay Andriamanitra Abrahama dia YAHVAH no anaratra dia novainy sasany zavatra fa mariky ny mampanota anao anie zany no mampanota anao ary tsisy daholo izay miaraka aminao, tsisy izy ny Andriamanitrareo any teo izantsika ary teny ny mpanota nareo. Tonga ilay ten'Andriamanitra dia nampafantatra izy ao amin'ny bokin'ny Isaia 4:20 fa tena ho avy ny fotoana ahafantatra ny eo anarany eo amin'izay ny olona tsy ny zanak'Israely intsony ko izy rehefa ny alan'Andriamanitra fa tena hafa firenena no ahafantatra anazy, tsy Israelianina intsony zany fa hafa firenena. Isaia 4:20 manao programa dada YAHVAH zany fa misy ahafantatra anazy amin'izay. Isaia 52:6
Misy asaka ny diosisy. Koa ny oloko dia mahalala ny anarako. Eny amin'izany andro izany dia ho fantany fa izany no miteny hoe ity aho, ity aho. Misy olona zany dia tena hafantatra ny anaran'ny Dada YAHVAH ary tena hiteny aminy mihitsy ny Dada YAHVAH hoe ity aho, ity aho. Ho fantatra indray zany Dada YAHVAH ny dikan'izay. Misy alalana azy indray fa raha ny Israelianina izay niaraka taminy efa tsy nahafantatra azy tsony. Izay ny vily anaran'ilay Adonay iny ny tompo iny, ny fibedesany sy ny fisarahany Dada YAHVAH tamin'ny Israelianina no natomban'ny zareo tsy sany antso ilay anarana intsony ka no naovany anarana hoe Adonay. Satria ny tena marina moa tena maty mihitsy ny zareo na ny antso an'io dia dia maty afarany. Dia tsy ny antso an'io anarana intsony izy ka nataony hoe Adonay. Izay nangalarany rehetrarehetra tahaka indray tateoriana izay Adonay izay ka natany hoe ny tompo, ny tompo. Hitanareo tsara fa miantsoantso ny tompo daholo rehetrarehetra vokatry ny adalany sy ny adiny zanak'Israely io izay niady tamin'io Andriamanitra io ary ny sarahany io Andriamanitra io ka tsy nahafantatra ilay Andriamanitra intsony izy mandraka androany. Zava-doza mandraka androany mihitsy satria raha nahafantatra izy miaraka ny antso anah hoe YAHVAH sy YAHOSHUAH dia afaka fahotana tahaka an'izay miaraka amin'ny Elia. Fa izy angamba mety minan'io teny io izy raha manompa an'io teny io rehefa hitany ira raha iny tsy vakilo mihitsy ny izy. Izany no proofa lozan'Andriamanitra tanteraka satria ny tanjon'io Andriamanitra io dia afaka mifahotana miaraka aminy. Ko maninona tsy izay ny tadiaviny. Io izy io hitanao io. Ko maninona izany ny tsy atonony fa ilay miavinariny mieritreritra fa Israelianina dia miaraka amin'ny Andriamanitra. Mahampibebe mihitsy. Raha miaraka aminareo Andriamanitra dia afaka tamin'ny fahotanareo. Fa mazava ny teny Andriamanitra hoe Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Isaïa 59:1-2. Isaïa 59:1-2. Endro amin'ny tanany YAHVAH tsy fa mavonjy ary ny sofiny tsy ladalovana fa mahary. Fa ny heriko areo ny hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo dia tsy mihaino izy. Isaïa 59:1-2 dia mazava tsara izay nivakiky teo izay hoe tena tsy afaka amin'ny fahotana ny olona anankiray dia tsy mihaino an'io mihitsy ny Andriamanitra. Ny Andriamanitra Abrahama tsy mihaino an'io dia efa tsy afaka amin'ny fahotana ianao. Ka izay zany milaza fa tena ny alalan'Andriamanitra ny zanak'Israely. Tsy maintsy hiverina io Dada YAHVAH io. Io ny teniny ara fa misy olona fantatra an'azy izy fahalalana amin'izay izy ny oloko. Dia ny ahafantarana azy fa hitenenany hoe ity aho. Hitenenany hoe ity aho izay olona izay. Aiza zany ny ahitana n'ity indisy ity. Fa ny indisy ny olona fantatra an'azy dia izy hitenenany hoe ity aho. Vokarotsika zany io hiteny hoe ity aho io. Aiza ny ahitana izay teny ity aho izay. Dia mambala indray ny Isaïa 50 Isaïa film zany 65. Isaïa 65 1-2. Ho jerevantsika ilay indisy ny tenin'Andriamanitra hoe aiza ilay ahitana n'io ity aho io. Isaïa 65:1 no vakiantsika zany. Isaïa 65:1 ilay izy. Notadiaviny izay tsy naniry aho ary hitan'izay tsy nitady. Hoy izao tamin'ny firenena izay tsy nantsoina tamin'ny anarako. Ity aho, ity aho. Misy firenena zany ivoan'ilay teny hoe ity aho, ity aho. Ary io firenena io nefany mbola tsy nantsoina tao mihitsy ny anarako izy Dada YAHVAH. Mazava zany fa tsy Israelianina ilay izy. Ilay ahafantatra an'ilay anarana. Ilay azo an'ilay teny hoe ity aho, ity aho. Satria ny Israelianina efa nantsoina tao amin'ny tanin'ny Israel ny anaran'ny Dada YAHVAH. Ka rehefa tany etsoina n'io anarana io zany dia izy. Fa ilay toerana izay entsoina azy dia mbola tsy nantsoina tao ny anarany. Mazava zany fa tsy ao Israel ilay toerana satria efa nantsoina tao Israel ny anaran'ny Dada YAHVAH. Dia tsy ao Israel zany ilay izy. Miala aloha zany izay Israel fa tsy izy. Baibay Israel fa tsy anareo ilay anarana ary tsy mahafantatra an'io nareo ary tsy mety makany anareo anarana io. Efa nakaty amin'ny hafa firenena izy. Mba hamonjena indray ny hafa firenena. Engany ianao izay maheno n'ity fampianarana ity anatina ny Elia amin'izay ianao. Minoa ny Elia amin'izay fa ziady Elia ilay ny raha namonjy anareo. Izao hitanareo izao izy eo amin'ny tele io amin'ny
internet ny tele any ary ny feo ninareo amin'ny radio ro za miteny zao aiza ary ny ahitana anazy ary eto amin'ity planeta terre ity satria efa tsy any Israel zany ny voany io anaran'io ary tsy any ny afantarana anazy fa any amin'ny toeran-kafa aiza ny ahitana an'io zao tsika miverina miteny YAHOSHUAH indray satria YAHOSHUAH no afantarantsika ny marina dia zao ny teneny YAHOSHUAH hoe haitsika tsara ilay tenin'Andriamanitra hoe mpaminany Israeliana nareo any amin'ny tenin'ny mpaminany zany menotsika indray zao tsika hiditra indray aloha amin'ny tenin'ny dadabe Mose Deutéronomia 18:15 hoe tenin'ny mpaminany no arahanareo Deutéronomia 18:15 dia izao ny voalaza ato zany vakitsika vonina sy dada YAHVAH YAHOSHUAH mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny rahalahinao tahaka no atsangany avy Andriamanitra ao anao izy no henonareo zany hoe mpaminany Israeliana zany no henona ka itsika mahafantatra tsara fa YAHOSHUAH dia mpaminany Israeliana mpaminany lehibe tao Israely izy dia ndao raha vakitsika ny afatry YAHOSHUAH tany amin'ny mpaminany tany amin'ny mpianany zany dia ny mpianany moa izy atao hoe Johanana na John apôstôly zay dia vakitsika ara ny tenin'ny YAHOSHUAH nalefa any amin'ny mpaminany teny YAHOSHUAH mpaminany nalefa tany amin'ny mpianatra zany izy nanoratra ny momba azy dia izao ny voalazan'ny tenin'ny bokin'ny mpaminany YAHOSHUAH araka ny nambarany apôstôly John zay mpianany Apocalypse 19 19:10 Apocalypse 19:10 Apocalypse 19:10 dia ny tapany farany indrindra fa ny filazanany YAHOSHUAH no fanany faminaniana zany hoe ilay mpaminany Israeliana henona zany a dia izay mitory any YAHOSHUAH rery any andray zany mitondra nyity mpaminaniana ity maka ny tenin'ny YAHOSHUAH zany dia nampitahanina ka any amin'ny mpianatra izay ilay mpianatra nahitany voninantany amin'ny lanitry ny lanitra dia John apôstôly zany dia nanao fanambarana mihitsy ny YAHOSHUAH hoe fa ny olona manana ny faminaniana ny fanahy ny faminaniana dia izay mitory any YAHOSHUAH dia ataontsika zany hijery izy ilay mitory any YAHOSHUAH to amin'ity planeta terre ity ahoana ny afantarana an'izay YAHOSHUAH zay dia ny afantarana azy mazava ho azy fa dia izy manala ny fahotana aloha ny voalohany indrindra efa nresantsika tarehany voalohany izy ary ny faharoa dia nitondra fiainana mandrakizay hoe YAHOSHUAH io amin'ny alalan'ny fitoriana ny anarany zay ny afantarana azy ity ndray zany ny indisy manaraka ty hoe mitory ny fiainana mandrakizay zany YAHOSHUAH zany amin'ny alalan'ny anarany ka iza tamin'ny olombelona teto ambony tany no nitory an'ilay anarana ka nahazo fiainana mandrakizay ny olona dikan'izay fiainana mandrakizay zay zany dia nisy fampianarana netiny teo ka afaka amin'ny fahotana ny olona dikan'izay dia neto hoe fiainana mandrakizay ndao raha vakitsika ara ny teny YAHOSHUAH araka ny bokin'ny Apocalypse satria bokin'ny John moa zafady indrindra John 3:70 andininy fahatelo fa ny misy fiainana mandrakizay tadiavintsika amin'izay zany aloha eto aloha indisana ka indray ity fiainana mandrakizay no jerevantsika fa ao amin'ny fiainana mandrakizay io no mitory ny anarana ao anatin'ny anarana no ivoan'ny fiainana mandrakizay ary anatin'ny fiainana mandrakizay dia mivoaka avy eo amin'ny anarana no jerevantsika eto indray zany ty raha mazava ho azy fiainana mandrakizay zany mbola afaka amin'ny fahotana zany ka iza no mitory an'ilay fanafana fahotana iza no mitory an'ilay anarana manafaka amin'ny fahotana eto amin'ity planeta terre ity dia ho tsindrintsika indray izy zay ary manahoana sy manahoana natongavandray teny dia izay izao rahantsika izao John 17:3 John 17:3 ty ndray zany indisy manaraka ty ary izao no fiainana mandrakizay dia ny mahafantatra anao izay Andriamanitra tokony sady marina sy YAHOSHUAH ilay voaositra izay efa nirahanao ty ndray zany misy fiainana mandrakizay ho jerevantsika ty
fa ity fiainana mandrakizay ity a zao indray ny azonana azy a ny fahafantarana anao izy izy a dada YAHVAH sy YAHOSHUAH zay ny rahanao fa tsy misy nampafantatra ny dada YAHVAH sy YAHOSHUAH zay nafaka olona fahotana teto amin'ity planeta terre ty afa-tsy Elia ihany Elia ihany navita zay a tady nanao an'izay opoly fotsika ali satria ny rahantsika mety io zananana hoe YAHVAH sy YAHOSHUAH ny Andriamanitra Abrahama dia dada YAHVAH le dada YAHOSHUAH le zanany ary zay nanaraka anazy miaraka afaka ny fahotana daholo rehefa afaka ny fahotana tena tsy mahay manao ratsy intsony ary tsy manota intsony tena afaka tamin'ny alalan'iny nefa nafantarana an'izany anarana zany ka lasa nahazoana fiainana mandrakizay lasa nahafantatra ny dada YAHVAH satria izay manko le objectif hoe mahafantatra ny dada YAHVAH dia tamin'ny alalan'iny dia hoe io anaran'io a dia mitondra fiainana mandrakizay aiza ny afantarana ny fianarana ity nefany ity fiainana mandrakizay ity nefany a indisy nomeny soratra masina anankiray indray indray misy indisy anankiray dia ny fampianarany YAHOSHUAH ndray vaketsika ny fampianarany YAHOSHUAH jaune toko 12 jaune 12 49-50 ity le fiainana mandrakizay hitantsika teo indisy zany zao ny fiainana mandrakizay indray ary ny fiainana mandrakizay a dia mamoaka ny anarany YAHOSHUAH hitantsika teo hoe zao ny fiainana mandrakizay dia ny mahafantatra anao mamoaka fiainana mandrakizay zany a fahafantarana ny anarana eto indray tsika hijery fa ny mamoaka fiainana mandrakizay koa dia ny fampianarany YAHOSHUAH jaune 12 49-50 satria zao tsy ny teny ho ahy fandraisana ny irakay a izy no nandidy azy zay olazaiko sy zay hotoriako ary fantatra fa fiainana mandrakizay ny didiny io indray le fiainana mandrakizay fa miverina ny didiny YAHOSHUAH zany a dia didy avy any amin'ny ray a ity indray manome ny fiainana mandrakizay koa izay lazaiko dia lazaiko araka izay lazay indray tamiko izany hoe ilay anarana mitondra fiainana mandrakizay ny didiny YAHOSHUAH koa mitondra fiainana mandrakizay izany hoe io anarany YAHOSHUAH io zany a dia hivoaka avy any amin'ny alalany YAHOSHUAH hivoaka avy any amin'ny didiny YAHOSHUAH ary any amin'ny didiny YAHOSHUAH zany ny voan'io anarana io any amin'ny alalany YAHOSHUAH zany ny voan'io anarana io ary rehefa mivoaka zany io anarana io afaka ny fahotana ny olona izay le voalaza ny mpaminany rehetrarehetra hoe mpaminany israeliana ny anona ary tonga tika hatramin'ny ziady a Elia zany faminaniana zany dia nipakaty amin'ny ziady a Elia zany ny porofo mampinany lehibe ny ziady a Elia zandry ny YAHOSHUAH satria nafaka olona tamin'ny fahotana zandry ny YAHOSHUAH moa tena goavana indrindra zany mpaminany zany moa kety amin'ireo ty ambony tany zany fa ny lantilany tany zatra tsy misy any zany fa zay tena zandry ny YAHOSHUAH mitondra ny teny ny rahany mihitsiny a tao porofo lehibe mihinanareo zao a voaka ny teny io ary zany fa ilay anarana zany dia hivoaka ary amin'ny lalàna zany satria fiainana mandrakizay le izy aiza ary ty lalànany YAHOSHUAH ty ny hivoaka satria ato amin'ny lalàna ny hivoaka ilay anarana aiza ny hivoaka ty lalàna ity ianao jerevantsika indray soratra masina araka ny boky ny soratra masina ihany Isaia 42 aiza ny hivoaka ary io lalàna io Isaia 42:1 Isaia 42:1 dia ny 4 ny mamaritra an'izay hoe aty no hitanao ny lalàna io eto tsika zany dia hita avy hatrany fa lalàna io zany a hivoaka any amin'ny toerana anankiray izay atao hoe nosy le izy fa tsy kontinanta atao hoe any Afrika ny hivoaka ilay teny na any Amerika na any Aostralia na any Japon nosy izy fa izy moa tsy tany na any Brésil na any Portugal na any France na ny Angleterre na tsy haiko izay anaovanareo anazy fa any amin'ny nosy ny voan'io lalàna io dia Madagascar satria zany Elia zany dia taty Madagascar tokoa izy mitondra ary mitondra zao teny zao Isaia 42:1 dia ny 4 ilo ny mpanompo izay tantanako ilay voafidiko sady sitraky ny foko napetrako tao aminy fanahiko mpamoaka fitsipika ho an'ny jentilesy izy 14 tsy ho reraka na ho kivo izy mandra-panoro ny rariny amin'ny tany ary ny nosy iandry ny lalàny
Zafatindritra. Eto zany dia mazava be mihitsy ny fa misy mpanompo ity mpanompo ity dia tantanan'io Andriamanitra ny Abrahama io zany. Sady voafidiny ary sitraky ny fony. Zany fantany tsara zany ty mpanompo voafidy ity sady tantanana io zany hoe tsy mandeha io zany fa tantanana voafidy io tena ny fidiny tao anatin'ny rehetrarehetra ary tany amin'ny lanitra no fidianana anazy fa tsy avy ety ary sitraky ny fony satria tsy avy ety an-tany ny fifidianana fa raha olona tety dia mpanototra anareo ihany fa avy any amin'ny lanitra no ny fidiana lasa tsy mpanota izay miaraka amin'ny mazava ho azy. Napetrako tao any ny fanahiko fa olona voafidy tokoa moa ary sitraky ny fony. Sitraky ny fony zany tena mety be aminy. Tena metrahana ny fanahiny. Ary rehefa nametrahana ny fanahiny ty mpanompo voafidy dia mazava ho azy fa Elia zany resahana zany. Dia inona ny zavatra hitranga? Hamoaka fitsipika ho an'ny jentilisa izy ary hamoaka ny tena rariny tokoa. Ka ny rariny moa itsika tsara fa any amin'ny tribonaly angeny misy ny rariny. Any mivoaka ny rariny atao hoe rariny zany dia justice. Eny mahatonga anazy atao hoe ministère de justice lalàna no mipetraka any amin'izany resaka rariny zany. Any mamoaka lalàna zany dikan'izay. Ary izay mihitsy ny Zhyahah Elia namoaka lalàna mitondra ny rariny amin'ity tany ity ahatonga ny olona ho lasa olom-baovao ho tsy mpanota intsony. Nataony Elia daholo zany zavatra zany. Zay tena mitondra fitsipika tokoa za araka ny teny hitanareo ao amin'ny andin'ny faefatra amin'izay. Aiza ny voan'ity rariny ity dia ity lalàna ity dia ity fitsipika ity tsy horeraka nao kivy izy ao amin'ny andin'ny faefatra Isaia 42:4. Tsy horeraka nao kivy izy mandra-panory ny rariny amin'ny tany ary ny nosy andry ny lalàny. Any amin'ny nosy zany ilay rariny no hivoaka. Any amin'ny nosy zany ilay lalàna no hivoaka. Any amin'ny nosy zany ilay fitsipika no mivoaka. Dia mivoaka moa ilay izy efa nomboka tany amin'ny taona 1984 nankalaza ny 40e année zany Elia teo tamin'ny torina zany fahatarana dia ny lalàna ny YAHOSHUAH zany natonga ny olona tsy nanao ratsy tafaraka taminy tena hitanareo maso izy zao ankehitriny. Tena hita ny famonjena hitan'ny YAHOSHUAH ary tanteraka ny fanavotana ankehitriny ho entin'ny Elia no ny rana ankehitriny tonga ty amin'ny nosy izy, nosy Madagascar. Ho anareo rehetra izay avy any amin'ny kontinanta aza misandoka fa tsy avy any aminareo ilay Elia. Tsy avy any amin'ny kontinanta zany Elia zany fa avy any amin'ny nosy izy. Ary Madagascar ilay nosy voafidy eo mahafantatra anazy io. Ianareo rehetra izay milaza fa mahafantatra ny YAHOSHUAH io any amin'ny kontinanta daholo ianareo hita zany ny Afrique du Sud. Ireo zany amin'ny faritra any amin'ny BDP any amin'ny faritra BDP any mainty fitenena nareo samy mamoromorona ny YAHOSHUAH nareo any nareo. Tsy avy any amin'ny kontinanta mihitsy ny teny io fa avy etikatra nosy ary ny nosy ny voany zany teny zany dia Madagascar ary ny anarany zany lehilahy fidian'Andriamanitra zany izay avy any amin'ny lanitra fa tsy avy ety aminareo dia Zhyahah Elia. Ary raha izy no mpanota dia mpanota daholo izay miaraka aminy. Fa matoa izy tsy mpanota, matoa izy afaka daholo tamin'ny fahotana tsy mahay manota intsony izay miaraka aminy io lehilahy io mihitsy tsy mahay manota intsony dia Zhyahah Elia izay miresaka aminareo ankehitriny. Sady tsy mahay manota tsisy fahotana, tsy afaka hidirana fahotana ary tsy mety hipetrahana fahotana fa tena mandrava sy mpanapodika ny fahavalo diavolo izay mampanota. Zany diavolo zany ny farafara tampony mangovotra sy miroro anoloanan'io olona io. Tsy mazaka mahita an'io sy maheno anaran'io zany diavolo zany. Raha tsy zany ve izy manao kasiparana ny fomba rehetra izay anaovany ihany mba hanakanana ny tenin'ny Zhyahah Elia fa tsy azo sakanana zany Zhyahah Elia zany. Rera maina izay manakana an'izany ary mihezako fotsiny tsy voasakana zany Zhyahah Elia zany. Sady tsy voasakana tsy azo sakanana taka ny rivotra tsy azo sakanana fa mandeha foana iny amin'izay andehanany ihany. Hainareo nga manakana ny rivotra eo ambony io lanitra io. Izy na voasakana ny rivotra eo amin'ny lanitra ambony io fa taka ny tsy aizareo manakana an'io koa tsy aizareo manakana ny Elia. Tsy mbola nisy olona vita nanakana rivotra. Rivotra daholo eo ambony lohanao. Sakananao amin'inona io rivotra eo ambony? Tsy azo sakanana izy mandeha foana amin'izay tiany andehanana. Ary misy anazy foana n'aiza n'aiza. Tsy azo sakanana izy. Nefa ny ary Elia mbola
mbola lehibe lavitra noho ny rivotra eritreretinao fa ny anjela raha natao ohatra tahaka ny rivotra izy fa Elia tena iraka ny avo indrindra, iraka ny dadamala YAHVAH ary iraka ny YAHOSHUAH. Fa tena farany amin'izay ary averiko le teny maninona no inona Zhyahah Elia, inona Zhyahah Elia satria izy le tena nyrahana, izy le voiraka aty amin'ny nosy ary efa mitety an'izao tontolo zao amin'izao retenenako zao mampafantatra ny olona ny tenin'ny YAHOSHUAH sy ny famarina rehetra. Io ilay lelan'Andriamanitra nitadiavinareo ry Israelianina fa tsy ninonareo moa nonareo zany YAHOSHUAH zany. Io zany reny io ny lelan'Andriamanitra io ho anareo rehetra izay mitady an'ilay lelan'Andriamanitra izay hamonjy anareo. Io izy io hitanareo amin'ny sary io, za izay miteny aminareo zany. Ozany ianao ohatra mitondra ny teny mitory ny tenanao, za tsy mitory ny tenako fa manambara an'ady olona ny dadako ary YAHOSHUAH ary za koa mazava ho azy. Samy manambara anahy na ny dadako YAHVAH na YAHOSHUAH ary tsy manambara ny amin'ny tenako fa zareo no mibaiko hoe teneninao ty dia miteny avy any aminy miteny. Mbo fantatrareo fa tonga le iraka le hoe ninosy andro ny lalàny. Efa ity Elia ty, efa ty amin'ny nosy za ty, maiza mihaino anazy eo any aminay. Miendro mahita ny lozaka mery dia dala mandrosoka avo. Ny fanahy rehetra izay teo vonjena, izay mikikika famonjena amin'ny YAHOSHUAH, ty Elia hitondra nareo any aminay, ho any amin'ny YAHOSHUAH. Hoentiko any atratran'ny YAHOSHUAH nareo. Aoka ine iaino an'ny Elia daholo nareo rehetrarehetra na vahiny nareo na iza na iza. Tsy misy idirana ntsony ty vazaha na gasy na iza fa rehefa fananona ntsony YAHOSHUAH dia andao daholo iaraka amin'ny Elia. Nantsony YAHOSHUAH ho any amin'ny lanitra ny lanitra izay niviko, andao iaraka amin'ny Elia fa ty za ty sy rehetra niaraka tampoka dia afaka amin'ny fahotana ary tsy mahay manota intsony. Miantso nareo Elia, ity ilay nitadiavinareo tsy niandrasanareo. YAHOSHUAH tsy ho avy ety raha tsy efa tonga ny famaranana, fa izany no ny raha ny mieloana azy. Dao anatina amin'izay nareo rehetrarehetra fa ity ilay ny rahana ilay nanatanteraka ny Isia 42:4 hoe ninosy andro ny lalàny. Ty Elia omeko anareo ny fanaporofona jereo izy io tany miaino fitiavana anareo matoa tonga ity zay hamonjy anareo hitodika ho any amin'ny YAHOSHUAH ilay naniraka anahy. Teniko fa dia mirary so tsika rehetrarehetra hitodika any amin'ny YAHOSHUAH, any amin'ny dadamala YAHVAH ary anaraka ny Elia amin'izay nareo fa Elia sy YAHOSHUAH dia anankiray ihany zany. Zandry ny YAHOSHUAH Elia. Tsy avy ety aminareo ety tany fa raha zany mbola mpanota daholo nareo. Fa Elia avy any amin'ny lanitra ny lanitra, mpanompo voafidy izy, mpanompo ny fidian'ny YAHOSHUAH mba hitondra ny fahamasinana indray averina amin'ny tany ity satria hikadina ny farana. Ny farana ny tenin'ny Elia. Tongava daholo ry fanahy voafidy. Miasaka za daholo nareo aza misy mijanona ny tompo. Mazava dia mazava ny teny meko anareo. Tonga Elia hamonjy anareo. Zhyahah Elia. YAHVAH Elia. Izay zao tonga eto aminareo zao, irany dada YAHVAH, irany YAHOSHUAH. Hivavaka isika ho famaranana ny teny. Voninahitra ho anao dada YAHVAH, voninahitra ho anao YAHOSHUAH malala. Fara-tampony tiako mihitsy nareo mianatra. Vonjeo dada malalako. YAHVAH izay rehetra olona mandeha an'izao teny izao. Ataovy mahafantatra ny amin'ny viko izy. Fa za tena avy any aminao, dada mala YAHVAH. Ianao ilay Andriamanitra Abraham ary Andriamanitra Isaka sy Jakoba ihany koa ianao. Fa hitondrana ny teny ao amin'ny YAHOSHUAH na tonga ny rehetrarehetra. Fa ankehitriny efa vitan'ny YAHOSHUAH ny famonjena. Ary efa naniraka nareo mianaka mba hitondrazako ny teninareo. Tena nampitaiko ny teny ary tsisy nafeniko mihitsy nakely azy. Fa tena ny famonjena zao no meko fantatry ny olona zao. Vonjeo ny olona dada mala YAHVAH. Vonjeo ilay fanahy izay mikikika miantso anao YAHOSHUAH. Ataovy mandre ny tenin'ny Elia izy. Tena efa manao ny haiko tsy ho zavatra ho anao. Ary tena mahafoy ny haiko za ho anao. YAHOSHUAH mba hamaliko ny rahanao.
vonjeo ny olona mba hitodika ho any aminao amin'izay. Aoka ny fanahy masina be any aminao, hiantso ny olona rehetrarehetra. Tena hiazakazaka daholo ny tsy ariary, ampiverina ny sain'ny olona rehetrarehetra, hitodika ho any aminao YAHOSHUAH. Dada mala YAHVAH, atao fantatra izy rehetra amin'izay fa izah ilay ny rahanao, ilay nisoratanao anatin'ny boky ihany koa, dia izay fanambarako teo rehetrarehetra teo rehetra. Atao fantany fa efa tonga ilay mpanompo ny fidianao, any amin'ny nosy voafidy izy, Madagascar ilay nosy ny fidianao. Sokafa ny sainy mba hafantatra izy rehetra, efa tonga zah ilay ny rahanao. Dada YAHVAH YAHOSHUAH, amariny ny tenin'ny Elia rehetrarehetra, dia nomeko tamin'ity amin'io ity. Vonjeo ny olona efa tonga eto, hikarakara sy kolokolo azy, ho entiko any aminareo mianaka. Dada YAHVAH malalako sy YAHOSHUAH malalako. Matoka fa tena efa eo anatinareo mianaka izany teny izany, ho ataonareo miazakazaka anatona ny Elia amin'izay ny olona, satria ianareo sisany mahavita miantso an'ireny, satria fa izay mihitsy ny fotoana. Tao mahita ainginy izy rehetra YAHOSHUAH, efa mandeha Elia amin'ity an'izao tontolo izao, ho fantatr'izao tontolo izao efa mandeha ny fahazavana mba ho hitany. Dado, voninahitra no mandrakizay. Dada mala YAHVAH, tora betsaka dado, amin'ny anaran'ny YAHOSHUAH no okan'izany vavaka eto tany. Halleluja, amen. Dia mirary sotsiteta samoteny YAHOSHUAH ho amin'ny fitohizan'ny fampianarany rea amin'ny manana. Dia no matory asa. Eza jiaby e! Tonga fetin'ny YAHOSHUAH 4 mars. Dao hiara-tsinjaka e! Mahery Andriamanitra e! Mahery Andriamanitra e! Marifotoana taty afara tafaverina ny anarany e! Dia para tafaverina ny anarany Undaity YAHOSHUAH tsy azomena ny YAHVAH. Maherin'Andriamanitra e, mahery navitana lala amin'ny fahotana, mahery nateraka vitan'olona zainy mahery tondran'ny olona ho any an-danitra, mahery sambatra zao e, avatra zao e, sambatra zao e, avatra zao e, zale fanahy nabotana YAHOSHUAH. Tsara YAHOSHUAH nay zay e. Mahery Andriamanitra e. Mahery Andriamanitra e. Anteraka bizan'olona zay le mahery Andriamanitra e. No ko teo any an-danitra andao hiaraka aminay e. Mahery Andriamanitra e. Mahery ho zaho, mahery Andriamanitra e. Anteraka bizan'olona zay le mahery Andriamanitra e. No ko teo any an-danitra andao hiaraka aminay e. Mahery Andriamanitra e, mahery navitana lala amin'ny fahotana, mahery nateraka vitan'olona zainy mahery tondran'ny olona ho any an-danitra, mahery sambatra zao e, avatra zao e, sambatra zao e, avatra zao e, zale fanahy nabotana YAHOSHUAH.
Tanula zaine mahere mahe Natunda nyula wanandanja mahere mahe Samba chazawe Abu chazawe Samba chazawe Abu chazawe Zale fana zana butana oshwa Belati asino shamata di malalimpa natuluni achamineni sarupi di lo chilenume passo avana si fammi jampu isidia fama il dia Tany anarany YAHOSHUAH tafaverina izy ankehitriny valy zay ambassador any YAHOSHUAH Samuel sans Edouard izy le iraka avy ambony tondra teny fampianarany YAHOSHUAH notoriny maneran'izao tontolo izao mamonjeny atsika eto ambony tany Madagascar nosy voafiry nivoahany fampianarany fitsipika ho antsika tsy intilise
ny anarany YAHOSHUAH tafaverina izy ankehitriny faly zay he ambassadeur-ny YAHOSHUAH Samuel sans étoile izy le iraka avy agny ambony tanja tene fampianarany YAHOSHUAH notoriny maneran'izao tontolo izao famonjena atsika eto ambony tany Madagascar nosy voafidy nivoahany fampianarany fitsipika ho antsika tsy intilise Falifali mankalazany YAHOSHUAH fafety be 4 mars ty aniane navegna atsimo navegna avaratra nahandrefagna anatsinana natonga magnatrika fety be any YAHOSHUAH YAHOSHUAH zegny tsy magnavakely nilino karazanao izy foanao atonga magnatrika eto andô ifaly olo jiaby tsy misy diso anjary mahazo fifaliagna amy teranany amizao 4 mars fety be any YAHOSHUAH Mantra falifali mankalazany YAHOSHUAH fafety be 4 mars ty aniane navegna atsimo navegna avaratra nahandrefagna anatsinana natonga magnatrika fety be any YAHOSHUAH YAHOSHUAH zegny tsy magnavakely nilino karazanao izy foanao atonga magnatrika eto andô ifaly olo jiaby tsy misy diso anjary mahazo fifaliagna amy teranany amizao 4 mars fety be any YAHOSHUAH Izai rumba na havutahe
fitiava na uahi YAHOSHUAH liu na uleni lahatake izai rumba na havutahe मूर्तियों छवियों की प्रार्थना न करें। वे सच्चे भगवान नहीं हैं जो बचाते हैं। मूर्तियों छवियों की प्रार्थना न करें। वे सच्चे भगवान नहीं हैं जो बचाते हैं। मूर्तियों छवियों की प्रार्थना न करें। वे सच्चे भगवान नहीं हैं जो बचाते हैं। मूर्तियों छवियों की प्रार्थना न करें। वे सच्चे भगवान नहीं हैं जो बचाते हैं। सच्चा रचयिता ईश्वर कोई मूर्ति या छवि नहीं है। हम महान सच्चे ईश्वर को एक मूर्ति या एक छवि या एक मूर्ति के रूप में नहीं रख सकते। दो मूर्तियां आपके हाथों से बनाई जाती हैं। क्या आप इन चीजों के लिए प्रार्थना करने जा रहे हैं जिन्हें आपने बनाया है? 3. यदि आपने ये चीजें मूर्तियां चित्र बनाए तो आपने इन्हें बनाया। आप अपनी बनाई हुई चीजों के लिए प्रार्थना क्यों करते हैं? 4. यदि आपने ये चीजें बनाई हैं तो इसका मतलब है कि आप अपनी बनाई गई चीजों की तुलना में सुपीरियर हैं।
क्या ये सच नहीं है? 5. इसका मतलब है कि आपको धोखा दिया गया है। जो कुछ मैंने अभी तुम्हें सिखाया है उस पर ध्यानपूर्वक विचार करो। वो मैं एलिया ही था जिसने तुमसे सच कहा, हमने तुम्हें धोखा दिया। 6. तू इन वस्तुओं के लिए जो तूने बनाई है प्रार्थना और दंडवत क्यों करता है? वे देवता नहीं हैं, क्योंकि आपने उन्हें मूर्तियों और छवियों की तरह बनाया है। 7. ये मूर्तियां, ये छवियां बोल नहीं सकती, हिल नहीं सकती, रो नहीं सकती, क्योंकि आपने इन्हें बनाया है, इसलिए ये देवता नहीं है। परंतु वे झूठे देवता हैं जिन्हें तूने ही बनाया है। इन मूर्तियों, इन छवियों से प्रार्थना क्यों करे? किस लिए? हमने तुम्हें धोखा दिया है। ये राक्षस, शैतान है जिन्होंने तुम्हें मोहित किया है। 8. एलिया ने ये क्यों कहा कि तुम पर जादू कर दिया गया है? क्योंकि सच्चा ईश्वर बोलता है, देखता है, डांटता है, निर्देश देता है, सलाह देता है, चलता है, देखता है, सुनता है, चलता है। 9. सच्चा ईश्वर ऐसा ही है क्योंकि वो सृष्टिकर्ता है। एक डिजाइनर कुछ भी कर सकता है। 10. एक रचनाकार इंसान की तरह नहीं है, एक मूर्ति की तरह नहीं है जो कुछ नहीं कर सकती, नहीं एक छवि की तरह है जो कुछ नहीं कर सकती। 11. एक सृष्टिकर्ता, महान ईश्वर बोलता है और वो सच हो जाता है, वही सच्चा ईश्वर है। वो अपने शब्दों को निर्देशित करता है और ऐसा होता है। कोई भी व्यक्ति या झूठा देवता कभी भी उसके शब्दों का खंडन नहीं कर सकता। 12. सच्चे सृष्टिकर्ता ईश्वर के पास अपने शब्दों और यहाँ तक कि अपने विचार से अपने शत्रुओं को नष्ट करने की ताकत और शक्ति है। 13. सच्चा ईश्वर उन सभी को बचाता है जो उसे सहायता के लिए पुकारते हैं और उन सभी की रक्षा करता है जो उसकी सुरक्षा चाहते हैं। उसके हाथ उन सभी की रक्षा करते हैं जो उसकी सहायता चाहते हैं। 14. ये सच्चा ईश्वर महान सच्चा उद्धारकर्ता है जो अपने चाहने वालों की सहायता करने में संकोच नहीं करता। 15. वो उन सभी से प्रेम करता है जो उससे प्रेम करते हैं। वो उन सभी से प्रेम करता है जो उसे खोजते हैं। 16. ये सच्चा ईश्वर अपने द्वारा बनाए गए प्राणियों से प्रेम करता है। 17. ये सच्चा ईश्वर राक्षसों, पिशाचों को पसंद नहीं करता। वे उसके शत्रु हैं जिन्हें वो जहां भी मिलता है या जहां भी देखता है नष्ट कर देता है। 18. ये राक्षस कौन है? वे सभी इस सच्चे ईश्वर द्वारा बनाए गए हैं, इससे पहले कि वे खूबसूरत देवदूत हों। लेकिन उन्होंने इस सच्चे निर्माता भगवान के खिलाफ विद्रोह किया और महान भगवान ने उन्हें स्वर्ग से बाहर निकाल दिया जहां यह महान भगवान रहता है, और उन्हें यहाँ आपके सिर के ऊपर इस आकाश पर और इस भूमि पर जहाँ मनुष्य रहते हैं नीचे फेंक दिया गया। 19 गिरे हुए स्वर्गदूतों को इस महान ईश्वर ने यहाँ नीचे फेंक दिया है। वे तुम्हारे सिर के ऊपर इस आकाश में रहते हैं, और ये गिरे हुए स्वर्गदूत तुम्हें ये कहकर धोखा देते हैं कि वे भी देवता हैं। मनुष्यों को धोखा देकर उन्हें ज्योतिष मूर्ति बनाने के लिए मजबूर करते हैं और उनका प्रतिनिधित्व करने के लिए मूर्ति। 20 ये गिरे हुए स्वर्गदूत जो राक्षस हैं, झूठे चमत्कार, झूठी विलक्षणताएं, जादू दिखाकर भगवान होने का दिखावा करते हैं, लेकिन ये सब सच्चे महान ईश्वर के सामने आत्मविनाश है। 21 सच्चा महान ईश्वर उन सभी चीजों को नष्ट कर देता है जो गिरे हुए स्वर्गदूत राक्षस करते हैं, और वह गिरे हुए स्वर्गदूतों को भी नष्ट कर देता है जो राक्षस हैं। उन्हें उस शाश्वत आग में फेंककर नष्ट कर देता है जिसे सच्चे भगवान ने उनके लिए बनाया था। 22 ये गिरे हुए स्वर्गदूत जो राक्षस हैं और जो मनुष्यों को मूर्तियां बनाने के लिए बाध्य करते हैं, क्योंकि वे जानते हैं कि नरक में फेंके जाने के लिए उनका शिकार किया जाएगा। वे मनुष्यों को जो कुछ नहीं जानते उनमें प्रार्थना करने के लिए बाध्य करते हैं, उन्हें धोखा देने के लिए उन्हें मूर्तियां और छवियां बनाने के लिए प्रेरित किया जो सच्चे महान भगवान को पसंद नहीं है। 23 इन्हीं कारणों से महान सच्चा ईश्वर उन मनुष्यों पर प्रहार करेगा जो मूर्तियों और छवियों की प्रार्थना करते हैं, क्योंकि मनुष्य अपने सच्चे निर्माता ईश्वर की पूजा नहीं करते हैं,
बल्कि झूठे राक्षस देवताओं की पूजा करते हैं जिन्हें उन्होंने अपने हाथों से बनाया है। 24 और मनुष्य इस महान खतरे से अवगत नहीं है जो उनका इंतजार कर रहा है, क्योंकि महान सच्चा ईश्वर भी उन्हें नरक में फेंकने वाला है और उन सभी को नष्ट कर देगा, क्योंकि वे इन झूठे देवताओं, गिरे हुए स्वर्गदूतों से प्रार्थना करते हैं जो खुद को भगवान मानते हैं, मूर्तियों के पीछे जिन्हें इंसानों ने अपनी छवि में बनाया है। 25 कोई शक्ति, कोई बल, कोई भी देवता इस सच्चे महान ईश्वर का मुकाबला नहीं कर सकता। वो सृष्टिकर्ता, शक्तिशाली ईश्वर है जिसने स्वर्ग का स्वर्ग, तुम्हारे सिरों के ऊपर का आकाश जहाँ झूठे देवता रहते हैं, और पृथ्वी और सभी दृश्य और अदृश्य चीजों की रचना की। इससे कभी कोई नहीं लड़ सकता। वो महान और सच्चा भगवान है। 26 ये सच्चा महान ईश्वर है जो सबसे असाधारण कार्य करता है जिसे कोई भी देवता नहीं कर सकता और न ही उसका विरोध कर सकता है। केवल सच्चा महान ईश्वर ही ऐसा कर सकता है। ये चमत्कार, उपचार, चमत्कार और सभी चीजें अविश्वसनीय हैं। 27 यह महान ईश्वर जो कुछ भी करता है वो स्थायी है लेकिन अस्थायी नहीं है, जैसा राक्षस, शैतान जो धोखेबाज हैं, जो हर समय मनुष्यों को धोखा देते हैं, करते हैं। 28 तुम मनुष्यों जो एलिया की बात सुनते हो, आज से इन राक्षसों से सावधान रहो जो केवल तुम्हें नष्ट करना चाहते हैं। उनसे अलग हो जाओ। 29 वहाँ इस महान ईश्वर के पास आओ, केवल वही आपकी रक्षा कर सकता है। उसके पास आओ, वो महान रक्षक है जो तुम्हें बुलाना कभी बंद नहीं करता और जो तुमसे प्यार करता है। अपने आप को बचाएं, इन राक्षसों से बाहर निकले, सच्चे महान भगवान के पास भागे। यह महान ईश्वर आपकी रक्षा करेगा और अब कोई भी आपको चोट नहीं पहुंचा सकता। उसका नाम याहवाह, एलिया का परमेश्वर, इस्राएलियों का परमेश्वर है। 30 अपनी आत्मा को बचाएं, अपना दिमाग बचाएं, उस महान ईश्वर के साथ रहें जो आपको बचा सकता है और आपकी बात सुन सकता है और जो वास्तव में आपकी रक्षा कर सकता है। अपना निर्णय लें, वो आपकी मदद करने के लिए यहाँ है। अभी उसे बुलाओ और वो तुम्हारी सहायता के लिए आएगा। मैं एलिया, याह का राजदूत, उसका दूत, उसका पैगंबर, आपको ये सब बातें बताने के लिए यहाँ हूँ, जो इस महान ईश्वर की अच्छाई है, आपके लिए उसका महान प्रेम है। हस्ताक्षरित याहवाह के राजदूत एलिया। मूर्तियों, छवियों की प्रार्थना न करें, वे सच्चे भगवान नहीं हैं जो बचाते हैं। मूर्तियों, छवियों की प्रार्थना न करें, वे सच्चे भगवान नहीं हैं जो बचाते हैं। मूर्तियों, छवियों की प्रार्थना न करें, वे सच्चे भगवान नहीं हैं जो बचाते हैं। मूर्तियों, छवियों की प्रार्थना न करें, वे सच्चे भगवान नहीं हैं जो बचाते हैं। Ery fitiavana, fahamasinana, fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra zany e. Zatonay tsino sinona ny famonjenao anay, zatonay very mainako ny rana latsako YAHOSHUAH, misaotra be anao ray masino, nanomezanao anay fahasoavana lehibe, nofidinao tao anatiny
kau izai YAHVAH sana kau izai yang kecil si pesha busun izai si yang gina mi izai fanu me funi nai jano manja kizai fanu me funi nai jano manja kizai sana kau izai YAHVAH sana kau izai yang kecil si pesha busun izai si yang gina mi izai fanu me funi nai jano manja kizai fanu me funi nai jano manja kizai Tino me no wana nyampa ni nanti anija Katumas fokala sana YAHOSHUAH Katumas fafurtuna fit YAHOSHUAH Katumas fafurtuna fit YAHOSHUAH Nenara YAHOSHUAH tafaverina tamne lalani ambassadora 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 YAHOSHUAH Tino me no wana nyampa ni nanti anija Katumas fokala sana YAHOSHUAH Katumas fafurtuna fit YAHOSHUAH Katumas fafurtuna fit YAHOSHUAH Atonai miko si mitro Atonai miko kuita zotuzo Atonai miko si mitro Atonai miko kuita zotuzo Atonai miko kuita zotuzo Atonai miko kuita zotuzo Sarubidiami YAHOSHUAH ni famonjena hoay tsy mpanotintsony aho nafanao tanteraka nilanitry nilanitra nametrahana hoay tafaverinao amdada YAHVAH sanaka malalany aho YAHOSHUAH malalako ny fahasoavanao no iainako nafoky izao tontolo izao iarako aminao mandraky izah Jerosalema vaovao lova tsara indrindra no miandry aho iadanako tena sambatra eo akaikinao sy dada YAHVAH Tsisy ahozongozona
itiavako anao tena tiany andriamanitro fanamonjy ny fanahiko tsy ataoko tsinotsinona ny rana latsaka amin'ny fitiavana no amaliko iza YAHOSHUAH malalako ny fahasoavanao no iainako nafoky izao tontolo izao iarako aminao mandraky iza Jerosalema vaovao lova tsara indrindra no miandria iadanako tena sambatra eo akaikinao sy dada YAHVAH sy mitantanay kana ino namanjoa matoky anao zao YAHOSHUAH zay afayanao iany no tena ataoko ety anompo anao ampitiavana hatramin'ny farany YAHOSHUAH malalako ny fahasoavanao no iainako nafoky izao tontolo izao iarako aminao mandraky iza Jerosalema vaovao lova tsara indrindra no miandria iadanako tena sambatra eo akaikinao sy dada YAHVAH azotsika ny fandreseny ampelantanantsika ny famonjeny fatafaverina ny anarany YAHOSHUAH Dedika isike Dedika isike azotsika ny fandreseny ampelantanantsika ny famonjeny fatafaverina ny anarany YAHOSHUAH Dedika tokoa ravasika mahatohitra tsikireo tsy mahasakana tsikireo ireo rivodosa mandavona mandavo ireo korana malemy malemy makasoparana resy reo resy ifipetsiny satana tsaoe tsy maintsy tanteraka ny katomasa
mandavona mandava ireo korana malemy malemy nakasaparana resy leo rety ifitetsiny satana mitsaoe mitsaoe tsy maty tanteraka ny katemansa anarana mahery anarana vonjy anarana findrinda ny anarana osa anarana mahery anarana mavonjy anarana findrinda ny anarana osa alefa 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 en avant en avant en avant Yahoo! Anarana mahery anarana vonjy anarana findrinda ny anarana osa anarana mahery anarana vonjy anarana findrinda ny anarana osa anarana mahery anarana vonjy anarana findrinda ny anarana osa anarana mahery anarana vonjy anarana findrinda ny anarana osa .2 FM iry fitiavana fahamasinana eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana fahamasinana hery fitiavana fahamasinana ilay radio tsy manam-paharo tsy manam-paharo tsy manam-paharo YAHVAH YAHOSHUAH TV hery fitiavana fahamasinana hery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any YAHOSHUAH zany e YAHVAH YAHOSHUAH TV hery fitiavana fahamasinana famonjena ho an'ny fanahinao fanahinao Elia salue particulièrement mon cher père YAHVAH. Elia salue particulièrement également YAHOSHUAH, mon cher. Et je prononce la bonté de YAHOSHUAH pour tous ceux qui écoutent et qui suivent cet enseignement.
partout dans le monde. Notre enseignement d'aujourd'hui porte le titre « Pourquoi, à vrai dire, pourquoi devons-nous croire Zhyahah Elia ?» Je répète bien, pourquoi devons-nous croire Zhyahah Elia? C'est-à-dire, quelle est la raison pour laquelle on doit le croire? Est-ce qu'il est vrai ou est-ce qu'il est faux? C'est là ce que nous allons bien préciser. Et la réponse que nous allons vous donner, c'est qu'il faut croire à YAHOSHUAH car c'est lui qui vous a sauvé, je vous le précise bien. C'est lui qui vous a créé, c'est lui qui vous a façonné, donc c'est lui qui est le Dieu qu'on doit croire. On précise bien cela. C'est YAHOSHUAH qui est le Dieu qu'on doit croire. C'est lui qu'on doit prier et prosterner. C'est à lui qu'on doit croire. Au cas où vous êtes étonné avec le terme, le fait de croire, on doit croire au Père YAHVAH, le Dieu qui a créé ce monde, et on doit aussi croire à YAHOSHUAH, son Fils, car il a réussi à vous sauver, et également, il est le Fils du Très-Haut. Et pourquoi donc devons-nous croire à l'ambassadeur de YAHOSHUAH, Zhyahah Elia? On doit le croire car il a été envoyé. Je précise bien, il a été envoyé pour porter la parole de YAHOSHUAH. C'est-à-dire, on doit le croire en tant que porte-parole. Mais il n'est pas un Dieu qu'on doit prier, jamais. Le Dieu qu'on doit prier, c'est le Père YAHVAH et YAHOSHUAH. Mais Zhyahah Elia, il est le cadet de YAHOSHUAH, que YAHOSHUAH et le Père YAHVAH ont envoyé pour porter la parole du Père YAHVAH et de YAHOSHUAH sur cette terre, sur votre planète, chez vous. Voilà la vérité. C'est-à-dire, on doit le croire. Pourquoi devons-nous croire à l'ambassadeur de YAHOSHUAH, Zhyahah Elia? Car il a été envoyé pour porter la parole du Dieu Père YAHVAH ainsi que de mon cher YAHOSHUAH. C'est pourquoi on doit le croire. La preuve directement pour prouver qu'il a été bien envoyé, et c'est pourquoi on doit le croire, car il est le vrai envoyé, il est le représentant de YAHOSHUAH sur cette terre. Il est bien le représentant du Père YAHVAH sur cette terre, et en tant que représentant du Père YAHVAH et de YAHOSHUAH, il s'agit du Dieu d'Abraham, je précise bien, il s'agit du Dieu d'Abraham. C'est pourquoi on doit le croire, car il a été envoyé pour remplacer, pour représenter le Père YAHVAH qu'il a envoyé parmi vous, ainsi que YAHOSHUAH qu'il a également envoyé ici. Quelle est alors la parole qui prouve que Zhyahah Elia est vrai? Et maintenant, vous devez le croire et lui faire confiance. Je précise bien, il faut le croire et le faire confiance, car il a bien été envoyé pour porter la parole et le message pour la gloire du Père YAHVAH et de YAHOSHUAH. Premièrement, la parole que YAHOSHUAH a sortie, nous allons commencer par cela. YAHOSHUAH a bien précisé la parole qu'il ne faut plus jamais pécher. Voilà donc la parole de YAHOSHUAH qui est très claire. Il ne faut plus jamais pécher. Cette parole précise bien que ceux qui sont avec ce Dieu d'Abraham, doivent bien préciser, car il a bien précisé qu'il ne faut plus jamais pécher. C'est devenu interdit de pécher, ou bien le fait de pécher avec votre imperfection et après vous demandez pardon en disant que Dieu peut nous comprendre. Dieu ne vous comprend pas du tout, c'est le diable qui vous a dit cela. Et toutes les personnes qui vous ont dit cela viennent du diable. Il vous trompe pour que vous irez en enfer, car la parole du Père YAHVAH et de YAHOSHUAH précise bien
que pour toutes les personnes qui pêchent volontairement, c'est une attente terrible de jugement et l'ardeur d'un feu qui les attendent. Et les pécheurs viennent du diable. Nous allons donc lire le livre d'Hébreux pour répondre aux personnes qui disent qu'on doit toujours pécher. Personne n'est parfaite, mais vos dieux sont des collaborateurs du diable. C'est pourquoi vous dites cela, car vous venez du diable. Mais la parole de Yahushua ne dit pas cela. Nous allons lire dans Hébreux 10, 26-27. Car si nous péchons volontairement, après avoir reçu la connaissance de la vérité, il ne reste plus de sacrifice pour les péchés. Voilà donc pour les personnes qui disent qu'on doit pécher, il faut juste demander pardon après. Ils disent que Dieu connaît vos imperfections et il exauce vos péchés. Il pardonne vos péchés. Aucun Dieu n'a dit cela. Le Dieu d'Abraham n'a dit cela. Ne faites pas mentir ce Dieu. Encore une fois, vous faites mentir ce Dieu alors que les pécheurs viennent du diable. Et en plus, vous faites mentir le Dieu d'Abraham avec votre parole en disant on doit toujours pécher, mais Dieu nous pardonne lorsqu'on fait des efforts pour ne plus pécher. Depuis 2000 ans, vous avez fait des efforts, mais jusqu'à maintenant, vous n'êtes pas du tout délivré. Et vous osez dire que vous êtes avec Dieu. Oui, vous êtes avec le Dieu qui est une fausse marque. Mais la vraie marque, le Dieu d'Abraham, n'est pas du tout avec vous. Vous vous trompez d'adresse. Écoutez sa parole. Car si nous péchons volontairement, on parle ici de vous, après avoir reçu la connaissance de la vérité, il ne reste plus de sacrifice pour les péchés, mais une attente terrible de jugement, c'est-à-dire qu'il n'y a plus de pardon que vous allez pouvoir faire si vous péchez volontairement. Et donc, si vous continuez à commettre des péchés, c'est que vous êtes avec les faux dieux. Vous êtes avec les faux dieux et vous vous jetez en enfer. Vous tous, vous êtes tous comme cela. Et écoutez cette parole. Mais une attente terrible de jugement, vous attendez la colère de Dieu et l'ardeur d'un feu qui dévore, venant du Dieu d'Abraham. Vous allez subir l'ardeur d'un feu qui dévore les rebelles. Ça va vous dévorer. Vous allez subir l'ardeur d'un feu colérique qui va vous dévorer. C'est vraiment un pire danger. Vous allez subir la colère ardente d'un feu. Donc, il ne faut plus croire aux religieux qui ne sont que des collaborateurs des diables. Lorsque vous prononcez le Dieu d'Abraham sans prononcer YAHVAH, donc tout le reste sont du diable. Et si ce n'est pas Yahushua qui est le Fils de Dieu, donc tout le reste vient également du diable. Et si vous dites qu'on doit toujours pécher, mais voilà la parole de Dieu. Si vous péchez volontairement, voilà ce qui va vous attendre. Mais la parole de Yahushua est très claire. Dans Jean chapitre 8, à partir du verset 10 et 11. Jean 8, 10, 11. Alors s'étant relevé et ne voyant plus que la femme, Yahushua lui dit, « Femme, où sont ceux qui t'accusaient » On parle ici des accusateurs de cette prostituée qui a commis de l'adultère. « Personne ne t'a-t-il condamné » Elle répondit, « Non, Seigneur. » Et Yahushua lui dit, « Je ne te condamne pas non plus. Va. Et désormais, ne pêche plus. » Vous voyez bien que la parole de Yahushua est très directe et très droite. Moi aussi, je ne te condamne pas non plus, mais à partir de maintenant, après m'avoir rencontré, ne pêche plus jamais. Voilà la parole du vrai Dieu. Et c'est
à travers de cela qu'on doit connaître son envoyé, car son envoyé respecte également cette parole. Et tous ceux qui possèdent cette parole possèdent la force pour instaurer cette vraie parole qui dit qu'il ne faut plus jamais pécher. Nous allons encore confirmer cette parole dans Jean 5,14. Jean chapitre 5, verset 14. Il s'agit d'une parole que YAHOSHUAH a précisée pour tous ceux qui veulent le suivre après l'avoir rencontré. Et si vous dites que vous avez rencontré le faux Dieu, et si vous péchez toujours, sachez que vous étiez avec le faux Dieu et vous avez connu le diable jusqu'à maintenant. Mais la parole de Dieu a dit pour ceux qui l'a rencontré qu'il ne faut plus jamais pécher de peur qu'il ne vous arrive quelque chose de pire. Et cette deuxième est encore plus dure dans Jean 5,14. Depuis, YAHOSHUAH le trouva dans le temple et lui dit, « Voici, tu as été guéri, ne pêche plus, de peur qu'il ne t'arrive quelque chose de pire. » Pour les gens qui pêchent encore, ils vont encore devenir de plus en plus pires dans leur vie. Regardez votre vie, ne faites pas mentir ce Dieu. C'est évident que votre vie devient de plus en plus pire. Et ne comptez pas en disant nous avons toujours la belle vie. Vous êtes encore en train de faire mentir ce vrai Dieu. Ça marque que vous êtes du diable si vous contestez cette parole, car ce Dieu a dit que le pire va vous arriver si vous continuez encore à pécher. Et si vous allez dire ce n'est pas grave, nous allons demander juste pardon et après on va être libéré. C'est parce que vous suivez le diable, vous ne serez jamais libéré. C'est pourquoi Elia vous dit, pourquoi devons-nous croire à Zhyahah Elia, le cadet de YAHOSHUAH? Je précise le nom de Zhyahah car tout le monde vole le nom de Elia en ce moment. Et je vais bien préciser le nom qui vient de ciel des cieux, qui est Zhyahah, que vous ne pouvez pas voler. C'est mon nom propre, car Elia se trouve dans la Bible et vous osez le voler bêtement. Elia vous ôte des péchés et tous ceux qui me suivent ne pêchent point. C'est ça, Zhyahah, Zhyahah, Elia. Voilà donc pour la parole. Je vais encore en rajouter une dernière avant de rentrer dans le sujet de qui porte cette parole. Qui porte cette parole en disant qu'il ne faut plus jamais pécher. D'ailleurs, nous allons encore préciser la parole de YAHOSHUAH qu'il a transmise aux apôtres dans 1 Jean 3. Car quiconque pêche ne l'a pas vu et ne l'a pas connu. Et tous ceux qui commettent des péchés n'ont pas vu ni connu Dieu. Alors réfléchissez bien dans 1 Jean 3, 5, 6. Or, vous le savez, il a paru pour ôter les péchés, et il n'y a point en lui de péché. Tous ceux qui sont avec YAHOSHUAH n'ont point de péché et ne pêchent point. Voilà ce que ça veut dire. Quiconque demeure en lui ne pêche point. Vous voyez? Quiconque demeure en lui et qui le suive ne pêche point. Mais ce n'est pas que vous allez encore continuer à pécher et vous allez demander pardon en espérant que Dieu vous pardonne. Je précise bien, c'est le diable qui vous a trompé en disant qu'il vous a donné pardon. Mais ce n'est pas du tout le Dieu d'Abraham. Quiconque pêche ne l'a pas vu et ne l'a pas connu. Donc, toutes les personnes pécheurs ne l'ont pas vu et ne l'ont pas connu. C'est-à-dire, tous les religieux pécheurs qui rendent les gens pécheurs en disant qu'on doit toujours pécher, ils n'ont jamais vu ce Dieu, même pas une seule fois. Ils ne l'ont pas du tout connu. Mais Zhyahah Elia, celui qui a réussi à vous ôter de vos péchés, à partir du moment où je vous ai fait connaître YAHOSHUAH, je possède la force et la puissance pour porter la parole qui vous ôte les péchés. La preuve, vous êtes tous ôtés de vos péchés
Et c'est grâce à Zhyahah Elia et tous ceux qui sont à cette place sont très heureux. Ils sont vraiment délivrés. Gloire au Père YAHVAH et YAHOSHUAH. Et si vous désirez la bonté de cette parole, vous qui m'écoutez, si vous désirez la bonté de cette parole, alors Zhyahah Elia vous appelle. Suivez-moi maintenant. Allons-y ensemble en YAHOSHUAH. Je vais vous emmener là-bas. Il m'a vraiment envoyé. La preuve, il y a ces milliers de gens sur cette terre qui suivent déjà Elia. On attend que vous n'écoutez plus les diffamations des religieux qui travaillent avec les diables. Ils n'arrivent même pas à délivrer leurs péchés et ils continuent à vous mentir. Combien d'années ils vous ont fait sombrer dans le péché? Ça suffit maintenant de les suivre. Suivez YAHOSHUAH maintenant. Si le coq n'a plus chanté, c'est que le chat l'a déjà dévoré et vous avez été dévoré par le diable. Alors soyez conscients, revenez maintenant à YAHOSHUAH. Pourquoi dire que Zhyahah Elia est vrai et qu'on doit le croire car il a bien été envoyé par YAHOSHUAH? Et cette parole est déjà claire. Pourquoi devons-nous croire aux paroles de Elia? Et pourquoi devons-nous croire Zhyahah Elia? C'est parce qu'il a bien été envoyé. Où doit-on trouver cette parole? Où est-ce qu'on doit trouver cette parole? Et nous allons suivre après cette parole. Nous allons suivre cette parole ensemble. La parole de la prophétie est très claire. Mais si vous n'avez pas vu cette parole, si vous ne l'avez pas connue, c'est à cause du problème entre les Israéliens et le Père YAHVAH et YAHOSHUAH. Le Père YAHVAH les a interdits de le connaître. Et une fois que les Israéliens ne l'ont plus connu, et on connaît déjà tous que personne ne pouvait plus invoquer son nom. Nous allons répéter cette parole, que personne n'invoque plus ton nom et personne ne te connaît. Selon le livre d'Ésaïe 64, quel verset déjà? 64, 6. Nous allons lire à partir du verset 5, 64, 5, 6. Nous sommes tous comme des impurs. On parle ici des Israéliens. Et toute notre justice est comme un vêtement souillé. Nous sommes tout fleuris comme une feuille et nos crimes nous emportent comme le vent. On parle ici des Israéliens qui ont fait des erreurs et qui sont vraiment mauvais. Par conséquent, il n'y a personne qui invoque ton nom, qui se réveille pour s'attacher à toi. Aussi nous, as-tu caché ta face et nous laisses-tu périr par l'effet de nos crimes? Le Père YAHVAH a caché sa face aux Israéliens, c'est pourquoi les Israéliens ne l'ont plus connu, c'est pourquoi la parole, il n'y a plus personne qui invoque ton nom. Et à partir de là, personne n'a plus connu le nom du Père YAHVAH. À cause de ces choses que les Israéliens ont fait, il était gravement en colère, qu'il a interdit au monde entier de le connaître, à commencer par les Israéliens. Et c'est à partir de là que les faux noms se sont inventés avec Jéhovah, Allah, Bouddha, Shiva, Brahma, Vishnu, Ganesh et tout le reste que les gens ont invoqué. Chacun a invoqué son propre Dieu et tout le monde est devenu pécheur au final, des vrais pécheurs. Et même certains se marient avec 5, 20 ou 50 femmes même. Alors que la parole du dernier prophète, le Fils du Très-Haut, qui est YAHOSHUAH, il a dit que chaque homme ait sa femme et que chaque femme ait son homme. Et pour les autres,
Ils ont même des centaines de femmes ou d'hommes. C'est vraiment un pire danger. C'est de la contradiction. Ils ont carrément changé le nom du Dieu d'Abraham. Il s'appelle YAHVAH et les autres l'ont changé en autre chose. Ça marque que vous êtes pécheurs. Ça marque que vous êtes pécheurs. Et tous ceux qui sont avec vous sont des faux. Vous êtes tous avec des faux dieux. Et nous allons continuer la parole en disant que vous êtes pécheurs. Lorsque le vrai Dieu est arrivé, il a révélé dans le livre d'Ésaïe 52 que viendra le moment, les gens vont connaître ce nom. Il ne s'agit plus des Israéliens, car Dieu les a déjà abandonnés. Ce sont les autres nations qui vont le connaître. Ce ne sont plus les Israéliens, mais ça va être les autres nations. Dans Ésaïe 52, le Père YAHVAH a fait un programme, car un peuple va le connaître maintenant. Ésaïe 52, 6. Ésaïe 52, 6. C'est pourquoi mon peuple connaîtra mon nom. C'est pourquoi il saura en ce jour que c'est moi qui parle, me voici, me voici. Il y aura donc un peuple qui connaîtra le nom du Père YAHVAH et il va leur dire, le Père YAHVAH va leur dire, me voici, me voici. Donc on va connaître à nouveau le Père YAHVAH, c'est ce que ça veut dire. Une nation va le connaître à nouveau, mais les Israéliens qui étaient déjà avec lui ne le connaissent plus. C'est pourquoi ils ont inventé le nom Adonai, ou Seigneur, à cause de la colère et du grondement du Père YAHVAH envers les Israéliens. Ils n'ont plus osé invoquer son nom, et c'est pourquoi ils l'ont changé en Adonai. Mais en vérité, tous ceux qui osaient encore invoquer le nom de YAHVAH étaient mis à mort. C'est pourquoi ils l'ont changé en Adonai. Et après, les autres ont volé le nom de Adonai en créant le nom de Seigneur. Et vous voyez que tout le monde invoque le nom de Seigneur à cause de la folie et des bêtises des Israéliens en provoquant la guerre à ce Dieu. Et lorsque Dieu s'est séparé d'eux, ils n'ont plus connu Dieu jusqu'à aujourd'hui. C'est pire. C'est jusqu'à aujourd'hui même, car s'ils l'avaient déjà connu, ils auraient déjà appelé YAHVAH et YAHOSHUAH avec moi, afin qu'ils soient aussi délivrés de leurs péchés. Mais au contraire, ils ne croient pas cette parole. Il dit des gros mots à cette parole. Ils ne se cassent pas la tête avec cette parole. C'est la preuve qu'ils ont été abandonnés complètement par Dieu, car l'objectif de ce Dieu, c'est d'ôter les gens des péchés. Et pourquoi vous ne vous rapprochez pas de lui? Vous êtes arrogant, car vous pensez que vous êtes des Israéliens et vous pensez que Dieu est avec vous. Vous êtes ridicule. Si Dieu est avec vous, vous seriez déjà ôtés de vos péchés. Mais la parole de Dieu est claire. Dieu n'écoute pas les pécheurs. Ésaïe 59, 1, 2. Non, la main de YAHVAH n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre, mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. C'est clair dans Ésaïe 59, 1, 2 que je viens de lire, que si une personne n'est pas ôtée de ses péchés, alors le Dieu d'Abraham ne l'écoute pas du tout, si vous n'êtes pas ôté de vos péchés. Et donc, tout ça prouve que les Israéliens ont été abandonnés par Dieu, alors que le Père YAHVAH doit revenir. Et à travers cette parole, il a dit, un peuple va connaître mon nom, et mon peuple connaîtra mon nom. Et c'est une nation où je vais dire, me voici, me voici. Où est-ce qu'on va alors trouver cet indice? Car cet indice, c'est le mot me voici, me voici. Et où est-ce qu'on va trouver cette parole? Et la réponse se trouve dans Ésaïe 65, verset 1 et verset 2 pour voir l'indice de la parole de Dieu. Où est-ce qu'on va trouver cette parole me voici, dans Ésaïe 65, 1. J'ai exaucé ceux qui ne demandaient rien. Je me suis laissé trouver par ceux qui ne me cherchaient pas. J'ai dit, me voici, à une nation qui ne s'appelait pas de mon nom. Il y aura donc une nation où la parole me voici, va sortir. Et dans cette nation, le nom du Père YAHVAH
n'a jamais été appelé. C'est clair alors qu'il ne s'agit plus des Israéliens qui va connaître son nom et qui va recevoir la parole « me voici », car son nom a déjà été invoqué dans la terre d'Israël, c'est-à-dire le nom du Père YAHVAH. Donc les nations dans lesquelles ce nom a déjà été invoqué ne sont plus concernées, mais l'endroit où il va être à nouveau appelé, c'est un endroit dans lequel son nom n'a jamais été appelé. C'est clair alors qu'il ne s'agit plus d'Israël, car le nom du Père YAHVAH a déjà été invoqué en Israël. Donc Israël n'est plus concerné. Ils doivent dégager. Bye bye Israël, vous ne connaissez plus ce nom. Et ce nom ne veut plus aller chez vous. Il est venu maintenant dans les autres nations pour sauver les autres nations. J'espère que vous qui écoutez cet enseignement, vous allez vous rapprocher de Elia. Croyez à Zhyahah Elia, car il a bien été envoyé. Vous voyez sa photo à la télé et sa voix à la radio. Et où est-ce qu'on peut le trouver sur cette planète Terre? Car le nom ne va plus sortir en Israël et on ne va plus le connaître dans ce territoire. Mais ça va être dans un autre endroit. Alors, où est-ce qu'on peut le trouver? Et nous allons encore revenir à la parole de YAHOSHUAH pour connaître la vérité. Voilà la parole de YAHOSHUAH. La parole de Dieu a dit qu'il faut écouter les prophètes israéliens. Donc, il faut écouter les prophètes israéliens, notamment à partir de grand-père Moshe dans Deutéronome 18:15. On doit suivre la parole des prophètes. Deutéronome 18:15. Voilà ce qui est dit. Nous allons lire ensemble pour la gloire du Père YAHVAH et de YAHOSHUAH. L'Éternel, YAHVAH, ton Dieu, te suscitera du milieu de toi, d'entre tes frères, un prophète comme moi. Vous l'écouterez. Donc, il faut écouter les prophètes israéliens. Et nous savons bien tous que YAHOSHUAH est un prophète israélien. Il était un grand prophète israélien. Et nous allons donc lire le message de YAHOSHUAH qu'il a transmis à ses disciples, notamment son disciple qui s'appelle Yohanan ou Jean, l'apôtre. Et nous allons lire donc la parole de YAHOSHUAH, le prophète qui l'a transmis à son disciple, qui a écrit pour lui. Et voilà donc ce qui est dit par le livre du prophète YAHOSHUAH selon son apôtre Jean dans Apocalypse 19. C'est où déjà? 19:10. Apocalypse 19:10. Apocalypse 19:10. Et dans la dernière partie, car le témoignage de YAHOSHUAH est l'esprit de la prophétie, c'est-à-dire le prophète israélien qu'on doit écouter, donc c'est uniquement celui qui prêche YAHOSHUAH. C'est lui qui va porter cette prophétie, c'est-à-dire la parole de YAHOSHUAH qu'il a transmis à ses disciples, notamment son disciple qui a vu sa gloire au ciel des cieux, c'est Jean l'apôtre. Et YAHOSHUAH a fait une révélation comme quoi la personne qui va témoigner l'esprit de la prophétie, c'est celui qui témoigne YAHOSHUAH. Et où est-ce qu'on va trouver cette personne sur cette planète Terre? Comment trouver et connaître YAHOSHUAH? C'est parce qu'il ôte les péchés. Voilà, on a déjà abordé ce sujet en premier. Et deuxièmement, YAHOSHUAH vous apporte la vie éternelle en prêchant son nom. Voilà donc le prochain indice. YAHOSHUAH prêche la vie éternelle à travers son nom. Et qui d'entre les personnes sur cette terre a prêché un nom pour donner la vie éternelle aux gens? La vie éternelle veut dire qu'il y a eu un enseignement qu'il a porté pour que les gens soient ôtés de leurs péchés pour avoir la vie éternelle. Nous allons donc lire la parole de YAHOSHUAH selon Apocalypse, non, excusez-moi, c'est selon le livre de Jean, chapitre 17, verset 3.
Or, ici donc, il y a une vie éternelle qu'on va chercher. C'est un autre indice, la vie éternelle. Car dans cette vie éternelle, on prêche son nom. Et c'est du nom que la vie éternelle va sortir. Et la vie éternelle aussi va sortir de ce nom. Et donc nous allons voir que la vie éternelle veut dire des gens qui sont ôtés de leur péché. Et qui a prêché l'ôtement du péché? Qui a prêché le nom de celui qui ôte les péchés sur cette planète Terre? Nous allons le préciser et nous allons le suivre ensemble dans Jean 17, 3. Voilà donc le prochain indice. Or, la vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent, toi le seul vrai Dieu, et celui que tu as envoyé, YAHOSHUAH, l'élu. Voilà donc la vie éternelle qu'on va regarder ensemble. Et cette vie éternelle, on l'obtient en connaissant le Père YAHVAH et YAHOSHUAH qui l'a envoyé. Et personne n'a pu faire connaître le Père YAHVAH et de YAHOSHUAH qui délivre les péchés des gens sur cette planète Terre. À part Elia seulement, c'est Elia uniquement qui a fait cela. Et nous allons le prouver. Et nous voyons tous clairement que j'ai invoqué le nom du Père YAHVAH et de YAHOSHUAH. Le Père YAHVAH, c'est son Père, et son Fils, c'est YAHOSHUAH. Et ceux qui les ont suivis sont ôtés de leur péché. Et lorsqu'ils sont ôtés de leur péché, ils ne font plus aucun mal, ils ne pêchent point. Ils sont vraiment libérés. Et c'est par quel moyen qu'on a pu trouver ce nom pour avoir la vie éternelle, pour connaître le Père YAHVAH, car l'objectif, c'est de connaître le Père YAHVAH. C'est par quel moyen? Ce nom apporte la vie éternelle. Où est-ce qu'on peut connaître ce nom? Alors que cette vie éternelle est un autre indice que la parole de Dieu a donné à travers l'enseignement de YAHOSHUAH. Nous allons lire l'enseignement de YAHOSHUAH dans Jean 12, 49, 50. Voilà donc la vie éternelle que nous avons vue tout à l'heure. La vie éternelle est un indice et la vie éternelle fait sortir le nom de YAHOSHUAH, car la vie éternelle, c'est le fait de connaître ton nom. Donc c'est dans la vie éternelle qu'on va connaître le vrai nom. Et nous allons voir encore ici que l'enseignement de YAHOSHUAH dans la vie éternelle, dans Jean 12, 49, 50. Car je n'ai point parlé de moi-même, mais le Père qui m'a envoyé m'a prescrit lui-même ce que je dois dire et annoncer. Et je sais que son commandement est la vie éternelle. La vie éternelle revient encore ici. Donc, le commandement de YAHOSHUAH vient du Dieu Père, celui qui donne la vie éternelle. Car pourquoi les choses que je dis, je les dis comme le Père me les a dites. Donc, le nom porte la vie éternelle et le commandement de YAHOSHUAH aussi donne la vie éternelle. Donc, à travers le nom de YAHOSHUAH, il y aura la loi de YAHOSHUAH et les commandements de YAHOSHUAH. Et c'est à travers les commandements de YAHOSHUAH que ce nom va sortir. Et lorsque ce nom va sortir, les gens vont être ôtés de leurs péchés. C'est ce qui a été dit par les prophètes, qu'on doit écouter les prophètes israéliens. Et cette prophétie va jusqu'à Zhyahah Elia, ce qui prouve que Zhyahah Elia est un grand prophète. Il est le cadet de YAHOSHUAH qui a délivré les gens de leurs péchés. Le plus important, c'est être le cadet de YAHOSHUAH, car les prophètes viennent de votre terre, mais ça n'existe pas au ciel des cieux. Mais donc voilà, je suis bien le cadet de YAHOSHUAH, je porte sa parole, il m'a envoyé, et je vous ai donné cette grande preuve avec cette parole. Et donc, la loi est sortie, et c'est une vie éternelle. Où est-ce que cette loi va sortir alors? Car c'est à travers cette loi que le nom va sortir. Où est-ce que cette loi va sortir? Et nous allons encore regarder la Sainte Écriture dans Ésaïe 42. Où est-ce que cette loi va sortir? C'est dans Ésaïe 42, 1 et 4 qu'on peut définir ceci. C'est là
que vous allez voir cette loi. Et nous allons voir directement que cette loi va sortir dans un endroit qui est une île et non pas un continent. Pour que vous disiez que cette parole va sortir depuis l'Afrique, l'Amérique ou l'Australie, le Japon, c'est une île. Mais je parle du Brésil, du Portugal, de la France, de l'Angleterre, je ne sais pas ce que vous allez dire. Mais cette parole doit sortir d'une île, notamment Madagascar, car Elia est venu à Madagascar pour porter cette parole. Ésaïe 42, 1 et 4. Voici mon serviteur, que je soutiendrai, mon élu, en qui mon âme prend plaisir. J'ai mis mon esprit sur lui. Il annoncera la justice aux nations. Verset 4. Il ne se découragera point et ne se relâchera point jusqu'à ce qu'il ait établi la justice sur la terre et que les îles espèrent en sa loi. Excusez-moi. Ici, donc, c'est bien clair que il y aura un serviteur. Et ce serviteur est tenu par la main du Dieu d'Abraham. C'est un élu, il l'a élu, en qui son cœur prend plaisir. C'est-à-dire qu'il connaît parfaitement ce serviteur qu'il a élu et qu'il soutient. Il n'est pas seul. Dieu lui tient la main. Il a été élu parmi les autres depuis le ciel des cieux et non pas sur cette terre. Et son cœur prend plaisir pour lui. Il ne vient pas d'ici, sinon il serait pécheur comme vous. Il l'a élu depuis le ciel des cieux. J'ai mis mon esprit sur lui. C'est un vrai élu en qui son cœur prend plaisir. Il le convient parfaitement. Et il a mis son esprit sur lui. Et lorsqu'il a mis son esprit dans ce serviteur élu, bien évidemment, on parle ici de Elia. Qu'est-ce qui va se passer? Il annoncera la justice aux autres nations. Et on voit bien que la justice vient des tribunaux. C'est pourquoi on parle du ministère de la justice, car la justice engendre des lois. Et donc, on va faire sortir des lois à travers Zhyahah Elia. Il va sortir des lois sur cette terre pour que les gens deviennent des nouvelles personnes qui ne pêchent point. Elia a accompli tout cela. Et il a vraiment porté des règlements que vous voyez dans le verset 4. Où est-ce que cette loi va sortir? Verset 4. Il ne se découragera point et ne se relâchera point jusqu'à ce qu'il ait établi la justice sur la terre. Et donc, la justice va sortir d'une île. La loi va sortir d'une île. Et les règlements vont sortir d'une île. Et ils ont déjà été sortis depuis l'année 1984. D'ailleurs, je venais de célébrer mes 40e années en prêchant la bonté de YAHOSHUAH pour que les gens ne font plus aucun mal après avoir suivi YAHOSHUAH. Et vous avez vu ça de vos propres yeux. Le salut est accompli. C'est accompli par YAHOSHUAH. Et le salut est accompli aujourd'hui à travers Elia. Elia a été envoyé actuellement dans l'île de Madagascar. Pour vous qui êtes dans les continents, ne volez pas, car Elia ne vient pas du continent, il vient d'une île. Et l'île élue, c'est Madagascar. Vous qui pensez connaître YAHOSHUAH, vous venez tous des continents, que ce soit en Afrique du Sud et dans tout le reste. Vous connaissez. Vous avez créé vos propres YAHOSHUAH. Cette parole ne vient pas du tout du continent. Elle vient d'une île qui est l'île de Madagascar. Et le nom de cet homme que Dieu a choisi, qui ne vient pas de chez vous, il vient du ciel des cieux. Il s'appelle Zhyahah Elia. Et tous ceux qui le suivent ne pêchent point. Et il ne pêche point en premier
Cet homme, c'est Zhyahah Elia qui vous parle en ce moment. Il n'a aucun péché et aucun péché ne peut entrer en lui, ni l'habiter. Au contraire, il est venu pour détruire et anéantir les diables qui rendent les gens pécheurs. Et les diables sont terrifiés devant lui. Ils ne supportent pas sa présence. C'est pourquoi ils cherchent toutes sortes de blocages des paroles de Elia. Mais on n'empêche pas Zhyahah Elia. Vous êtes juste fatigué si vous allez me bloquer. Je vais rire de vous. Zhyahah Elia ne peut pas être empêché. Il est comme l'air qui circule partout. Est-ce que vous avez la capacité de bloquer l'air qui est dans le ciel? Et c'est comme ça aussi que vous ne pouvez pas bloquer Elia. Aucune personne ne peut bloquer l'air. Vous allez bloquer l'air par quel moyen? Vous ne pouvez pas le bloquer. Il doit toujours circuler n'importe où. Alors que Elia est largement supérieur au vent que vous pensez. Et même on a pris l'exemple des anges comme du vent. Mais Elia, il est bien un envoyé du Très-Haut. Il est l'envoyé du Père YAHVAH et de YAHOSHUAH. Dernière question. Je répète la question. Pourquoi devons-nous croire Zhyahah Elia? On doit le croire car il est le vrai envoyé dans cette île. Et je fais le tour du monde en ce moment pour faire connaître la parole de YAHOSHUAH et toute sa vérité. Il est l'homme de Dieu que vous cherchez, les Israéliens. Mais puisque vous ne l'avez pas cru, vous avez tué YAHOSHUAH. Il est le vrai homme de Dieu pour tous ceux qui cherchent l'homme de Dieu qui peut vous sauver. Vous le voyez en photo maintenant. C'est moi qui vous parle en ce moment. Et si vous dites, pourquoi vous prêchez votre propre corps? Moi, je ne fais pas cela. Je révèle la parole de mon Père, YAHVAH et YAHOSHUAH. Je ne prêche pas mon propre corps. C'est eux qui me donnent des ordres. Et je parle. La parole vient d'eux pour que vous connaissiez la parole comme quoi l'île va attendre sa loi. Elia est déjà là. Je suis déjà dans cette île. Alors, sachez m'écouter. Le sage voit le danger et le fuit, mais le fou avance et le regrette. À tous les âmes qui veulent être sauvées, qui crient au secours en YAHOSHUAH, Elia va vous ramener chez nous en YAHOSHUAH. Je vais vous ramener dans les bras de YAHOSHUAH. Écoutez tous Elia, que vous soyez étrangers ou quiconque, il n'y a plus d'étrangers ou de Malagas, que toutes les âmes qui ont été appelées YAHOSHUAH suivent Elia pour aller au ciel des cieux, d'où je viens. Suivez Elia, me voici maintenant. Tous ceux qui m'ont suivi sont ôtés de leurs péchés et ne pêchent point. Elia vous appelle. C'est lui que vous avez cherché, que vous avez tant attendu. YAHOSHUAH ne va pas revenir avant la fin. Je suis son précurseur. Alors suivez-moi. Je suis son envoyé pour accomplir Ésaïe 42:4, comme quoi l'île va attendre sa loi. Elia est déjà là. Je vous ai donné la preuve. Regardez par vous-même et écoutez tous. C'est par amour pour vous que nous sommes arrivés ici pour vous sauver, pour vous ramener en YAHOSHUAH qui m'a envoyé. Voilà donc ma parole. Je vous souhaite le meilleur pour que vous soyez revenus en YAHOSHUAH chez le Père YAHVAH et que vous allez suivre Elia maintenant, car Elia et YAHOSHUAH sont uniques. YAHOSHUAH est le cadet de YAHOSHUAH. Il ne vient pas de votre terre, sinon vous serez tous toujours pécheurs. Elia vient du ciel des cieux. Il est le serviteur élu par YAHOSHUAH pour porter la sainteté sur cette terre, car la fin est déjà là. La parole de Elia se termine. Alors, venez tous les âmes élues. Courez tous, ne tardez plus. La parole est très claire pour vous. Elia est arrivé pour vous sauver. Zhyahah, Elia. Zhyahah, Elia. C'est celui qui est arrivé parmi vous, qui a été envoyé par le Père YAHVAH et YAHOSHUAH. Nous allons prier ensemble pour terminer la parole. Finalement, le Dieu de Isaac et de Jacob. Actuellement, YAHOSHUAH a accompli le salut et vous m'avez envoyé pour porter votre parole.
j'ai tout transmis et je n'ai rien caché. YAHVAH est chez toi, YAHOSHUAH. J'espère que vous avez bien reçu cette parole et que les gens vont courir pour se rapprocher de Elia. Ce sont ces derniers qui peuvent les appeler, car c'est le moment. Et faites en sorte qu'ils me retrouvent le plus rapidement, YAHOSHUAH, car Elia fait déjà le tour du monde pour que le monde entier connaisse que la lumière est déjà en cours. Père, gloire à toi, cher Père YAHVAH. Merci infiniment. Et au nom de YAHOSHUAH, je fais toutes ces prières. Alléluia. Amen. Et donc, je vous souhaite à tous d'être bénis par YAHOSHUAH et à notre prochain enseignement. Au revoir tout le monde. Ery, fitiavana, fahamasinana, fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra izany e. Nawelanao aingana, niavianao YAHOSHUAH, zahay mankalazanao. Katmasa! Terao, ankalazao, o meu voninahitra. Terao, ankalazao, lendrina finaritra. O meu voninahitra, Andriamanitra tena marina. YAHVAH ro anarany, lay zanany YAHOSHUAH. Zahay zao vavolombelo manambara aminao gny raha nataony. YAHOSHUAH manavaky fahota, tsy misy ota miaraka amine. Ndao lay mba iaraka amindrozy, ndao lay mba iaraka aminaye. YAHOSHUAH manavaky fahotana, zay manota tsy mahita azy. Ihira zahay de mitsinjake, ihira zahay de mitsinjake, ihira zahay de mitsinjake, mangalaza ny Katmasa. Ihira zahay de mitsinjake, ihira zahay de mitsinjake, ihira zahay de mitsinjake, mangalaza ny YAHOSHUAH. Katmasa fety malaza, fifaliana ye fetiny YAHOSHUAH. O meu voninahitra, lay Andriamanitra tena marina. YAHVAH ro anarany, lay zanany YAHOSHUAH. Zahay zao vavolombelo manambara aminao gny raha nataony. YAHOSHUAH manavaky fahota, tsy misy ota miaraka amine. Ndao lay mba iaraka amindrozy, ndao lay mba iaraka aminaye. YAHOSHUAH manavaky fahotana, zay manota tsy mahita azy. Ihira zahay de mitsinjake, ihira zahay de mitsinjake, ihira zahay de mitsinjake, mangalaza ny Katmasa. Ihira zahay de mitsinjake, ihira zahay de mitsinjake, ihira zahay de mitsinjake, mangalaza ny YAHOSHUAH. Eo amizay, samy mamoaky ty talentany, fety be tsy vitavita toy, tsy anganagna nitsinitsy. Zahay mankatmarsa azy io. Ndao lay mba iaraka amindrozy, ndao lay mba iaraka aminaye. YAHOSHUAH manavaky fahotana, zay manota tsy mahita azy. Ihira zahay de mitsinjake, ihira zahay de mitsinjake, ihira zahay de mitsinjake, mangalaza ny Katmasa. Ihira zahay de mitsinjake, ihira zahay de mitsinjake, ihira zahay de mitsinjake, mangalaza ny YAHOSHUAH. Ihira zahay
zay de mitsinjaky mihira zay de mitsinjaky mihira zay de mitsinjaky mangalaza ny katomasa mihira zay de mitsinjaky mihira zay de mitsinjaky mihira zay de mitsinjaky mangalaza ny YAHOSHUAH Viendra, je partirai loin d'ici, je vais m'en aller pour toujours, pour être à tes côtés. Je verrai enfin ton visage, après tant d'années de souffrance, tu m'ouvriras la porte du paradis ce jour-là. J'irai jusqu'au bout, j'irai jusqu'au bout, j'irai là où tu m'emmèneras, YAHOSHUAH. J'irai jusqu'au bout, j'irai jusqu'au bout. Le monde ici-bas est éphémère, rien ne m'empêchera de te suivre. Je serai immortel, je me repose de mes travaux, mes œuvres me suivent. Mon amour pour toi est inaltérable, à jamais YAHOSHUAH. Je ferai ce que tu voudras, à jamais. J'irai jusqu'au bout, j'irai jusqu'au bout, j'irai là où tu m'emmèneras, YAHOSHUAH. J'irai jusqu'au bout,
Nueverene uravarao vokururu la tabaraka Nudini satana turena benao lena ditare unamanya mihelwa Nueverene uravarao vokururu la tabaraka Nudini satana turena benao lena ditare unamanya mihelwa Tampuke linambe na gura na tsangana nifihini na sana kawa zaina ukia nanda chana mirana Tampuke Benagura na tsangana nifihini na sana kawa zaina ukia nanda chana mirana Amisisiza bivoadera ufa hiembe mafe Vununa hiya disadihasak tihanekerao fahandese Amisisiza bivoadera ufa hiembe mafe Vununa hiya disadihasak tihanekerao Fahandese Tampuke linambe na gura na tsangana nifihini na sana kawa zaina ukia nanda chana mirana Tampuke linambe na gura na tsangana nifihini na sana kawa zaina ukia nanda chana mirana Bisurura buatanandu Hanausia falhana YAHOSHUAH Visora bevataru ameaku Saudade Salima bobo, metanana masina. Dear Salima bobo, mini YAHOSHUAH ulubana. Dear Salima bobo, tanana vula mina. Dear Salima bobo, intoirana ulu masina. Alefa vitana le samarina, samarina toni ula masina. Lefa ruvana ilfa masina na. Dezoanto kanova le Jerusalema bobo Alefa vitana le samarina
Andriamanitra Yahoshua ny afitiavanao ay fofidinao andova Jerusalema vavao zao dia litsony fa ifikitraminao tady afitsonya fa ampiainy eo anilanao ataoko avoko zay rehetra faly anao ataoko izay mbandona ny fonao zay rehetra sitrakao ihany no atao mba hoporofo ny fitiavako anao ataoko avoko zay rehetra faly anao ataoko izay mbandona ny fonao zay rehetra sitrakao ihany no atao mba hoporofo ny fitiavako anao zahaina olo masina ao amin'ny Yahoshua tena tsara fina atao amin'ny Yahoshua zahaina voafidy Yahoshua mba hanovalay Jerusalema vaovao zahaina olo masina ao amin'ny Yahoshua tena tsara fina atao amin'ny Yahoshua zahaina voafidy Yahoshua mba hanovalay Jerusalema vaovao L'humanité entre dans son dernier millénaire avant que le royaume de Yahoshua prenne place. Et tous les êtres humains n'ont aucune idée à quoi ils vont bientôt faire face. Puce électronique, projet art fait Bluebeam, rien de cela n'est fiction. OVNI, clonage, abduction par alien, ce n'est pas une machination. Vous les PA, allez porter vos armes vers le Créateur. Rien n'empêchera tout cela. Les paroles de YAHVAH sont éternelles. L'ambassadeur de Yahoshua, Yeshua, Samuel, son Édouard a prophétisé que le temple de Jérusalem sera reconstruit à partir de là. Le monde sera condamné, ne nie pas l'évidence, l'histoire est terminée. Arrivera le jour, yeah. Vous chercherez l'ambassadeur de Yahoshua, mais pourtant, yeah, vous le retrouverez plus jamais. Le chaos gagnera ce monde, la bête dominera toutes les âmes, les enfants, les hommes et les femmes. Seuls ceux qui ont l'esprit de Yahoshua et qui tiennent bon hériteront des cieux avec Yahoshua. L'ambassadeur de Yahoshua, Yeshua, Samuel, son Édouard a prophétisé que le temple de Jérusalem sera reconstruit à partir de là. Le monde sera condamné, ne nie pas l'évidence, l'histoire est terminée. L'ambassadeur de Yahoshua, Yeshua, Samuel, son Édouard a prophétisé que le temple de Jérusalem sera reconstruit à partir de là. Le monde sera condamné, ne nie pas l'évidence, l'histoire est terminée.
彫像、偶像、像に祈ってはなりません。彼らは救う真の神ではありません。彫像、偶像、像に祈ってはなりません。彼らは救う真の神ではありません。彫像、偶像、像に祈ってはなりません。彼らは救う真の神ではありません。彫像、偶像、像に祈ってはなりません。彼らは救う真の神ではありません。真の創造主である神は、偶像でも像でも像でもありません。1、私たちは偉大な真の神を像、偶像として置くことはできません。2、彫像、画像、アイドルはあなたの手によって作られます。あなたが作ったこれらのものについて祈るつもりですか？ 3、あなたがこれらのもの、偶像、彫像、像を作ったなら、あなたはそれらを創造したことになります。なぜ自分が作ったものに祈るのですか？ 4、あなたがこれらのものを作ったということは、あなたが作ったこれらのものと比べてあなたが優れていることを意味します。それは本当ではないでしょうか？ 5、これはあなたが騙されたことを意味します。私が今教えたことをよく考えてください。あなたに真実を告げたのは私エリアです。私たちはあなたを騙しました。6、なぜあなたは自分で作ったこれらのものを祈ったり崇拝したりするのですか？彼らは神ではありません。なぜなら、あなたはそれらを彫像、偶像、像のように創造し、作ったからです。7、これらの彫像、これらの偶像、これらの像は、話さず、動くことも、泣くこともできません。なぜなら、あなたがそれらを作ったからであり、したがって、それらは神ではありません。しかし、彼らはあなた自身が創造した偽りの神です。なぜこれらの彫像、偶像、像に祈るのでしょうか？何のために？私たちはあなたを騙しました。あなたを魔法にかけたのは悪魔です。8、なぜエルヤはあなたが魔法にかかったと言ったのでしょうか？なぜなら、真の神は話し、見て、叱り、導き、アドバイスを与え、歩き、見、聞き、動くからです。9、真の神は創造主であるため、これが本当の神です。デザイナーは何でもできます。10、創造者は人間のようなものではなく、何もできない彫像や何もできない像のようなものでもありません。11、創造主である大いなる神が語り、それが実現する、それが真の神です。彼は自分の言葉を口述筆記し、それが実現する。いかなる人も偽りの神も彼の言葉に反することはできません。12、真の創造主である神は、言葉によって、さらには思考によってさえ、敵を滅ぼす力と力を持っています。13、誠の神は、ご自分に助けを求めるすべての人を救い、神の保護を求めるすべての人を守り、その手はご自分に助けを求めるすべての人を守ります。14、この真の神は、ご自分を求める人々に助けをもたらすことをためらわない偉大な真の救い主です。15、
彼は自分を愛してくれる人全員を愛します。神はご自分を求めるすべての人を愛しておられます。16、この真の神は、自らが創造した被造物を愛しています。17、この真の神は悪霊を好まれません。彼らは神の敵であり、どこで出会っても、あるいはどこで見ても滅ぼします。18、これらの悪魔は誰ですか？それらはすべて、この真の神によって創造されました。彼らが美しい天使になる前に、しかし、彼らはこの真の創造主である神に反逆し、大いなる神は彼らをこの大いなる神が住まわれる天の中の天から追い出し、ここ、あなたの頭上のこの空、そして人間が住むこの地に投げ落とされました。19、堕天使たちは、そこの偉大な神によってここに落とされ、あなたの頭上のこの空に住んでいます。そして、そこの堕天使たちは、自分たちも神であると言ってあなたを欺き、人間を騙して占星術や偶像を作らせたり、人間を強制したりしています。そしてそれらを表す彫像。20、これらの悪魔である堕天使たちは、偽りの奇跡、偽りの神道、魔術を行うことによって神のふりをします。しかし、これらすべては真の狼の前で自滅します。21、真の大神は、堕天使や悪魔のすることをすべて滅ぼし、さらには悪魔である堕天使を真の神が彼らのために創造した永遠の火の中に投げ込んで滅ぼします。22、これらの堕天使は悪魔であり、人間に偶像、彫像、像を作ることを強制します。彼らは、自分たちが追い詰められて地獄に投げ込まれることを知っているので、何も知らない人間にそれらで祈ることを強制します。彼らを欺き、真の狼が好まない偶像、彫像、像を作るように導きます。23、これらの理由から、偉大な真の神が偶像、彫像、像に祈る人間を攻撃するのは、人間が真の創造主である神を崇拝せず、自らの手で形作った偽の悪魔の神を崇拝しているからである。24、そして人間は自分たちを待っているこの大きな危険に気づいていません。なぜなら、偉大な真の神も人間を地獄に投げ込み、すべてを滅ぼそうとしているからです。なぜなら、人間は自分たちを神であると位置づけているこれらの偽の神々、堕天使に祈っているからです。人間が自分たちに似せて作った彫像の後ろに。25、この真の偉大な神には、どんな力も、どんな神も決して対抗することはできません。神は創造主であり、偽りの神々が住む天上の空、そして地球と目に見えるものと見えないものすべてを創造された偉大な神です。誰もそれに対抗することはできません。彼は偉大で真の神です。26、この真の偉大な神こそが、どの神にもできず、逆らうこともできない最も驚異的なことを行うのである。それができるのは真の狼だけです。これらは奇跡、癒し、脅威、そして信じられないほどのものです。27、この偉大な神が行うことはすべて永続的ですが、常に人間を欺く詐欺師である悪魔が行うことのように、一時的なものではありません。28、エルヤの言葉を聞く人間であるあなた方は、今日から
あなた方を滅ぼそうとするだけの悪魔たちに気をつけなさい。彼らから離れてください。29、そこにいるこの偉大な神のところに来てください。あなたを守れるのは彼だけです。彼のところに来てください。彼はあなたを呼び続けることをやめず、あなたを愛している偉大な保護者です。自分を救い、悪魔から出て、真の偉大な神のもとへ走ってください。この偉大な神があなたを守り、もう誰もあなたを傷つけることはできません。彼の名前はヤハヤハバ、イスラエル人の神エリアの神です。30、あなたの魂を救ってください。心を救ってください。あなたを救い、あなたの声に耳を傾け、本当にあなたを守ってくださる偉大なる神と共にいてください。決断してください。彼はあなたを助けるためにここにいます。今すぐ彼に電話してください。そうすれば彼は助けに来てくれるでしょう。ヤハヤハバの大使であり、その使者であり、預言者である私エリアは、この偉大な神の慈しみ、あなたに対する神の大きな愛であるこれらすべてのことをあなたに伝えるためにここにいます。署名や YAHVAH 大使エリア。彫像、偶像、像に祈ってはなりません。彼らは救う真の神ではありません。彫像、偶像、像に祈ってはなりません。彼らは救う真の神ではありません。彫像、偶像、像に祈ってはなりません。彼らは救う真の神ではありません。彫像、偶像、像に祈ってはなりません。彼らは救う真の神ではありません。97.2 FM Iry fitiavana fahamasinana. YAHOSHUAH